Haleloia. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. רוח אלוהים ומלא את נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. אוהבים אותך. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Voninahitra ho an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Hi, I'm Tika ary Tiwari. fiadanana ho antsika olony ety ambonin'ny tany. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo anie no tononiko amintsika any an-tokantranontsika nahatratra an'ity fotoana anio ity indray tsika, fotoana andro hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ary tapany faha-enina ihany koa amin'ny vavaka fibebahana ho antsika ho an'i Madagasikara. Haleloia. Hivavaka antsika hanome voninahitra an'i Jesosy. Hangataka ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina angatahantsika hanatrika an'izao fotoana izao an. Ny Fanahy Masina angatahantsika hiaraka amintsika eto an. Ny Fanahy Masina no hameno an'izao fotoana izao. Satria rehefa ny Fanahy Masina eo an, dia Izy no miaraka amintsika. Izy no mitarika antsika. Amen. Ny vavaka ataontsika, ny fiderana ataontsika dia Izy no manatrika. Izay mahatonga hoe Izy aloha antsointsika voalohany. Amen. Satria Izy no lehibentsika. Holy Spirit, come. Come and fill us now. Asandrato ny feonao. You are welcome in this place. Show your mercy. Asandrato ny feonao ho an'i Jesosy an. Come and fill us. Ary ihany koa asandrato ny feonao an, hiantso ny Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masinao indreto izay manantona anao indray amin'izao alina izao. Fanahy Masinao indreto izay mitady anao. Satria ianao no lehibenay Fanahy Masinao. Ianao ilay lehibenay Fanahy Masinao. Mangataka ny fanatrehanao eto Fanahy Masinao. Mangataka ianao hitarika anay eto Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina meno anay Fanahy Masinao. Midina meno anay Fanahy Masinao. Midina hitarika anay Fanahy Masinao. Midina meno anay Fanahy Masinao. Mila anao izay. Mangetaheta anao izay. Maina izay raha tsy eo ianao Fanahy Masinao. Tahaka an'i Davida izay niantsoantso, niantsoantso anao Fanahy Masinao. Nahatsiaro maina izy, nahatsiaro lavitra anao izy, dia niantso anao Fanahy Masinao. Niantso anao tao anatin'ny fahanginana, niantso anao tao anatin'ny ady mafy izay natrehiny. Miantso anao koa izay ankehitriny Fanahy Masinao. Miantso anao hanatrika an'izao fotoana izao. Miantso anao hiaraka aminay eto Fanahy Masinao. Tsy tahaka ny hidiranay eto androany no hivoahanay. Tsy tahaka ny hidiranay eto ny hivoahanay Fanahy Masina. Fa hiaraka aminay ianao. Hiaraka aminay ary hampandresy anay Fanahy Masina. Indrindra amin'izao andron'ny Sabata izao. Andro anomezanay voninahitra Anao. Andro hideranay Anao Dada malala ô. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô manatreha. Fanahy Masina ô manatreha. Tse izao fotoana izao. Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Ianao izay. Tsy manana afa-tsy Ianao izay Fanahy Masina ô. Mamenoa izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Mamenoa izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hitarika anay. Midina hameno anay. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Ianao nanatrika an'izao fotoana izao Dada malala ô. Fanahy Masina ô, Ianao no lehibenay. Fanahy Masina ô, Ianao ilay namanay. Fanahy Masina ô, avia. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Akany amin'iza moa izay? Akany amin'iza moa izay raha tsy eo Ianao? Midina hameno anay Fanahy Masina. Midina hiteny aminay. Midina hiteny aminay Fanahy Masina amin'ity andro androany ity. Ambarao anay ny sitraponao. Ambarao anay izay tianao. Fanahy Masina, mila Anao izay. Fanahin'ny fahendrena, fahalalahana, fahazavan-tsaina. Fanahy mahery fa tsy fanahy osa nomenao anay. Fanahy mahery nomenao anay fa tsy fanahy osa. Midina meno anay Fanahy Masina. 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 Midina hiteny aminay Fanahy Masina. Midina hiteny aminay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Velombelomy izay Fanahy Masinao. Aoka ny afonao hiredareda eto. Aoka ny afonao hiredareda eto. Aoka ianao Fanahy Masinao hiredareda eto. Ny afonao. Ny afonao hiboiboika ao anatinay. Ny afonao hameno anay. Shekaria baba. Horia baskara baba baba baba. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Avia, avia Dado. Avia Fanahy Masina, avia. Avia Fanahy Masina, avia. Horia baskara baba baba baba. Yera bashekaria baba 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 baba. Fanahy Masina, midina eto ianao. Fanahy Masina, mamenoa anay. Tahaka namenoanao an'ireo mpianatrao fahiny. Tahaka namenoanao amin'ny mpianatrao fahiny. Ka nandeha nanambara sy nitory anao nanerana an'izao tontolo izao. Satria feno ny Fanahy Masina izy ireo. Izany koa namenoanao anay amin'ity andro androany ity. Izany ihany koa namenoanao anay amin'ity andro androany ity Fanahy Masina. Ka ny herinao no hameno anay. Ny herinao no hameno anay. Ny herinao no hameno anay. Hariaba skaraba. Skarabo skaraba. Jésus. Oh rababababababa. Yahweh, Yahweh. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina fa efa manatrika ianao. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hisaotra an'Andriamanitra. Misaora Azy ianao amin'ny zavatra rehetra. Misaora Azy ianao fa tsy toy izao zaho sy ianao raha tsy eo Izy. Tsy toy izao zaho sy ianao. Tsy nanana fahasalamana, tsy nanana hery, tsy nanana tanjaka raha tsy Jesosy. Noho ny amin'ny famindrampony, noho ny amin'ny fitiavany, noho ny amin'ny halehibiazany. Haleloia. Andeha tsika hisaotra Azy. Andriamanitra Rainay any an-danitra ô. Andriamanitra izao rehetra izao Ianao. Rainay any an-danitra Ianao. Rainay nahary ny lanitra sy ny tany Ianao. Ianao nandonia ny lohalika rehetra. Ianao nandonia ny lohalika rehetra any an-danitra, ety an-tany, hatrany ambanin'ny tany. Misaotra Anao izahay Jesosy ô. Amin'ity andro androany ity, nanamposahanao anay ny masoandro. Nanaposahanao anay ny masoandro Dada malala ô. Ary mbola nomenao hery izay. Mbola nomenao tanjaka izay. Mbola namindranao fo izay. Noho ny amin'ny halebiazanao, noho ny amin'ny fitiavanao, manandratra anao aho Dada ô. Manandratra anao aho Dada ô. Manandratra anao aho Ray ô. Manandratra anao aho. Haleloia. Fa tsara sady mpanao ny tsara ianao. Andriamanitra be fitiavana. Andriamanitra be fitiavana ianao. Tia anay ianao. Tia anay ianao Jesosy ô. Iza moa ny Andriamanitra tahaka anao? Iza moa ny Andriamanitra toa anao? Andriamanitra tsara, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra mahagaga ianao. Moa misy zava-mahagaga tsy hainao atao va Andriamanitra? Moa misy zava-mahagaga tsy hainao atao? Rehefa ianao miteny dia tanteraka ny zavatra rehetra. Tsy olombelona ianao ka handainga. Tsy olombelona ianao ka handainga. Izay olombelona no miovaova. Izay olombelona no miovaova. Koa misaotra anao eram-po eran-tsaina aho Dada malala ô. Misaotra anao fa velon'aina. Misaotra anao fa mbola afaka manantona anao. Jesosy malala ô. Maro tokoa Jesosy ô no naniry nahatratra an'ity andro androany ity fa indrisy tsy nahatratra an'izany intsony. Fa izay nefa Jesosy ô. Mbola afaka zay Jesosy mivavaka. Mbola afaka zay manandratra ny feonay any aminao. Mbola afaka zay mibebaka. Mbola afaka zay midera anao. Jesosy malala ô. Misaotra anao. Mitafotafo. Misaotra Anao lehibe indrindra. Misaotra manaja mankalaza Anao. Ianao ilay voavono maty nisolo anay. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao izay nalatsaka ho anay. Misaotra Jesosy ô fa nalatsaka ao ny ranao ho fanavotana anay, ho fanavotana anay, ho fanafahana anay. Derainay Ianao, ankalazainay Ianao. Omenay voninahitra Ianao, omenay voninahitra Ianao, Mpanjaka ny mpanjaka, Mpanjaka ny mpanjaka, Mpanjaka ny mpanjaka, ho avy amin'ny voninahitra, ho avy amin'ny voninahitra, ho avy amin'ny halebiazana, ho avy amin'ny heriny, Jesosy ô, que ton règne vienne, que ton règne vienne, Seigneur Jésus, que ton règne vienne, ho tonga anie ny fanjakanao Dada ô. Hatao anie ny sitraponao ety an-tany ho any an-danitra. Jesosy ô, ho tonga anie ny fanjakanao amin'ity tany ity. Ho rava izao rehetra izao, fa Ianao no hanjaka. Haleloia. Manjakà Jesosy ô, manjakà Ianao Jesosy ô. Hanjakao Jesosy ô, hanjakao ity tany ity. Mila anao Jesosy hanjaka amin'ity tany ity izahay. Tsy andrinay intsony izany Jesosy ô. Tsy andrinay intsony hiaraka hanjaka hiaraka aminao. Oh haleloia. Ho tonga anie ny fanjakanao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao Dada malala ô. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Haleloia. Misandrata Ianao Ray ô. Misandrata Ianao Jesosy ô. Misandrata Ianao Jesosy ô. Asandrato ny anaran'i Jesosy. Asandrato ny anaran'ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Asandrato ny anaran'ilay Mpanjakan'i Israely. Raha nanontaniana Jesosy, Ianao va ny Mpanjakan'ny Jiosy? Eny hoy Jesosy. Izy ilay Mpanjakan'ny Jiosy. Izy ilay Mpanjakan'i Israely. Izy ilay Mpanjakantsika. Mpanjakan'ny mpanjaka Izy. Haleloia. Misandrata Jesosy ô. Misandrata Ianao Jesosy ô. Misandrata Ianao Dada malala ô. Misandrata any amin'ny avo indrindra. Ny anaranao nisandratra eto. Ny anaranao nisandratra eto. Ny anaranao nisandratra eto. Ny anaranao. Haleloia. Andriamanitra Ray sy Zanaka Fanahy. Andriamanitra telo nefa iray ihany Ianao. Haleloia. Jesosy ô, manandratra Anao zay, manandratra Anao zay. Ianao le manao zava-mahagaga amin'ny fiainanay. Raha ao anatin'ny tsy fisiana izay, tonga Ianao mamangy anay. Maniraka olona, maniraka olona aminay mety tsy fantatray, nefa famonjena avy Aminao izany. Rehefa ao anatin'ny olana izay. Dia tonga anao maniraka ny anjelinao. Tonga ianao tonga liona mamonjy anay. Izany ianao Andriamanitro. Ianao ilay lion'i Joda. Ianao ilay lion'i Joda. Haleloia. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Dada malala ô. Tao anatin'ny ady mafy i Daniela. Tao anatin'ny ady mafy ny anjelin'ireo manodidina azy. Ka nalatsaka tao an-davaky ny liona. Ka ilay liona izay tonga tao dia ianao. Ianao ilay liona tonga tao dia ianao. Nieritreritra izy ireo fa liona hamono an'i hamono an'i Daniela, fa ianao anefa no tonga liona, lionan'i Joda, lionan'i Joda, ka nampahery an'i Daniela, nampahery an'i Daniela. Haleloia. Nanontany ilay mpanjaka, Daniela ô, moa ve mahavonjy anao ny Andriamanitrao? Daniela namaly fa mahavonjy ahy ny Andriamanitro. Satria izaho tsy nanao zavatra tsy nety teo anatrehanao, fa nandeha tamin'ny fahamarinana, nandeha tamin'ny fahamarinana teo anatrehanao, nandeha tamin'ny fahamarinana teo anatrehan'Andriamanitro. Haleloia! Gaga ilay mpanjaka, ary gaga ny amin'ny herin'ilay Andriamanitra ivavahan'i Daniela. Any ka ireo izay nanenjika azy no lanin'ny liona, fa Daniela kosa dia nisandratra. Daniela kosa dia nisandratra, Zany herinao Andriamanitro. Reharehanay, reharehanay, reharehanay ny Andriamanitray. Andriamanitra tsy mba mandainga. Andriamanitra tsy mba mandainga. Rehefa miteny ianao dia efainao izany. Rehefa miteny ianao dia efainao izany. Haleloia. Ianao namonjy an'i Naomi manoloana ny fahantrany, manoloana ny fahantrany sy ny fahafaham-baraka izay nolalovany. Fa ianao kosa nanandratra azy amin'ny ora tsy nampoizina. Ianao kosa nanandratra azy na dia nanomboka tamin'ny tsy fisiana ary izy ireo. Nomenao azy i Rota, zazavavy hendry, nanam-pahendrena. Nomenao azy i Rota mba hitaiza azy, satria efa lehibe izy. Mahagaga ianao Andriamanitra. Mahagaga ianao Andriamanitra. Nanome zanaka azy ianao, na dia efa maty ary ny zanany roa lahy, dia ianao nanome zanaka azy dia i Rota izany. Zazavavy nanam-pahendrena ary nanome voninahitra anao. Tao anatin'ny fahasahiranana izy ireo, tao anatin'ny tsy fisiana, fa indray andro no tahinao. Indray andro ny fitahiana no naposakinao amin'izy ireo. Zany ianao Andriamanitro, zany ny herinao Andriamanitro. Ka nanambady olona manan-karena i Rota. Moa va nijaly i Naomy? Tsy nijaly izy, satria teo i Rota. Haleloia! Oh, lehibe Ianao Andriamanitra! Lehibe Ianao Andriamanitro! Lehibe Ianao Andriamanitra! Indraindraiko Ianao, indraindraiko Ianao, omeko voninahitra Ianao. Sambatra aho manana Anao, sambatra aho manana Anao. Davida dia nilaza, nilaza Davida tao amin'ny Salamo, Salamo faha-23. Jehovah no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Mampandry eo amin'ny ahi-maitso Izy. Mitondra eo amin'ny fialan-tsasatra Izy. Mamelombelona ny fanahiko Izy. Eny, na dia mamakivaky ny alin'ny fahafatesana aza aho, dia tsy hampaninona ahy izany, satria ampy ho ahy ny fahasoavanao. Ampy ho ahy ny fahasoavanao, Jesosy. Nahatsiaro i Davida fa tena tsy manan-java-mahory izy. Tsy manan-java-mahory izy miaraka aminao. Na dia ao anatin'ny ady aza izy, na dia namakivaky ny aloky ny fahafatesana aza izy, dia ny tananao mahery nomba azy. Ny tananao mahery nomba azy. Tananao mahery nomba azy. Oh Andriamanitr'i Davida ianao. Andriamanitr'i Davida ianao. Andriamanitr'i Davida ianao. Oria basikara baba baba. Natoky hatramin'ny farany Davida ka nasandratra aho. Nasandratra aho tonga mpanjaka. Izy ilay mpiandry ondry. Izy ilay mpiandry ondry tany an-tsaha. Na ny rainy ary tsy nanam-po, fa izy no ho tonga mpanjaka. Jese tsy nanam-po, fa ho tonga mpanjaka i Davida zanany. Davida, izay nenjehin'i Saoly. Davida! Izay nenjehin'i Saoly. Ariabaskarabababa. Ariababababababa. Fa tsy namaly faty an'i Saoly izy. Tsy namaly faty an'i Saoly izy. Eny na dia tratran'izao ary i Saoly. Eny na dia efa tonga teo an-tanany ary i Saoly. Nanam-pahendrena izy ka tsy namono an'i Saoly. Ataoko ahoana hoy izy ny hamono ny olom-boahosotr'Andriamanitra? Fa Andriamanitra mihitsy no naninjitra ny tanany ka namono an'i Saoly. Jonatana dia tia an'i Davida. Jonatana dia tia an'i Davida. Ny fitiavan'i Davida sy Jonatana dia hatramin'ny farany. Satria nahafantatra Jonatana fa olom-boahosotr'Andriamanitra ho fidiana ho mpanjaka i Davida. Ka niniana ny ataon'i Saoly rainy, dia tsisy azony atao. Tsisy azon'olona atao ny fiainantsika rehefa isika no voahosotr'Andriamanitra. Tsisy azon'olona atao amin'ny fiainanao rehefa ianao no fidin'Andriamanitra. Haleloia! Oh Jesosy malala ô! Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Andriamanitra no manamarina azy. Manamarina ahy ny Andriamanitro. Manamarina ahy ny Andriamanitro. Haleloia. Oh, misandraty Ianao Jesosy. Misandraty Ianao Ray ô. Misandraty Ianao any amin'ny avo indrindra. Ny anaranao ny sandratra eto. Ny anaranao ny sandratra eto. Ny anaranao ny sandratra eto. Ianao ilay namolavola an'i Samoela kely. Namolavola an'i Samoela kely Ianao. Samoela izay natokany. Ana ho an'Andriamanitra. Samoela izay natokan'Andriamanitra, natokan'Andriamanitra ho azy, nofidiny hatrany am-bohoka. Haleloia. Tian'Andriamanitra ny olona anankiray rehefa mahafoy ny zavatra rehetra ho azy. Hafoina ho an'i Jesosy ny zanakao. Hafoina ho an'Andriamanitra ny zanakao. Fa tsy adinon'Andriamanitra izany. Na ho aiza ho aiza misy ny zanakao. Ny voady izay noteneninao tamin'ny zanakao. Ny teny izay noteneninao tamin'ny zanakao. Dia efain'Andriamanitra izany. Tsy avelan'Andriamanitra fa ny zanakao izay natolotrao azy, ny zanakao izay noteneninao teo aminy fa anao ity zanako ity Jesosy ô, hanompo anao ity zanako ity Jesosy ô. Dia henony izany, fanekena izany teny izany. Fanekena no nataon'i Ana tamin'Andriamanitra fa raha omenao zanaka aho, Raha omenao zanaka aho Andriamanitra ô, dia omeko hanompo Anao ny zanako. Nivoady tamin'Andriamanitra i Ana. Moa ve ianao mba mivoady amin'Andriamanitra? Moa ve ianao manao voady amin'Andriamanitra amin'ny fitiavanao Azy? Amin'ny fitiavanao Azy. Haleloia. Nahafoy hatramin'ny zanany i Ana. Andriamanitra dia izany no tiany. Andriamanitra nafoy ny zanaky ny lahy tokana. Izany no nataon'i Ana. Hafoiko ny zanako ho an'Andriamanitra. Raha teraka aho, dia omeko anao izany hanompo anao. Tonga i Samoela. Tonga i Samoela. Notanterahin'i Ana ny fanekena, ny voady izay nataony teo amin'Andriamanitra, ka nateriny teo amin'i Elia i Samoela. Ity ilay zaza nangatahako tamin'Andriamanitra. Haleloia! Ity ilay zaza nangatahako tamin'Andriamanitra, izay nampimenomenona ahy tao an-tranon'ny tempoly, izay nampimenomenona ahy tao an-tranon'ny tempoly, heverinao fa mamo aho. Haleloia! Kanefa tsy mamo i Ana, fa nitady an'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra, nitady an'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra. Haleloia! I Ana, heverin'i Elia sy ny vadiny fa mirediredy foana satria nesoin'ireo rafivaviny izy noho izy tsy miteraka, noho izy momba. Fa izany rehetra rehetra izany dia anehoan'Andriamanitra ny voninahiny. Haleloia! Hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny ka nametraka an'i Samoela tao an-kibony izy. Nametraka an'i Samoela tao an-kibony. Tonga Samoela, tonga Samoela ka nateriny tao an-tranon'Andriamanitra. Hanompo an'Andriamanitra. Ho mpanompon'Andriamanitra Samoela. Amin'ny androm-piainany rehetra. Tamin'ny androm-piainany rehetra an'i Samoela. Nanomboka tamin'ny fahazazany dia tao an-tempoly izy, nanompo an'Andriamanitra niaraka amin'i Elia. Haleloia! Ny zanak'i Elia aza dia tao anatin'ny hadalana. Andriamanitra dia tezitra tamin'ny zanak'i Elia. Fa i Samoela no nandimby an'i Elia. Samoela no nandimby an'i Elia. Ka tonga mpaminanin'Andriamanitra lehibe Samoela. Hayabaskerabo, Yeraboskeraboskerabo. Iza no rain'i Samoela? Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Aleloia! Izy nanosotra an'i Davida ho mpanjaka. Izy nirahan'Andriamanitra nanosotra an'i Davida ho mpanjaka. Dia ary ianao any amin'i Betlehema Joda. Misy lehilahy anankiray hosorana ho any ho mpanjaka. Izany no safidin'ny foko, hoy Andriamanitra. Haleloia! Dia i Davida. Ka lasa i Samoela. Ho aiza? Ho any an-tranon'i Jese! Ho any an-tranon'i Jese! Haleloia! Haleloia! Andriamanitra ô! Andriamanitra mahagaga! Andriamanitra tsara! Tsy olombelona ianao ka handainga. Tsy ny safidinay olombelona ny safidinao. Ny safidinay olombelona dia ny olona tsaratsara no fidinao. Ny olona mendrika no fidinao. Ny olona manamboninahitra no fidinao. Izany ny eritreritrinay. Fa tsy izany kosa ianao. Fa ny olona farany ambany no fidinao. Ny olona tsy eritreretin'olombelona no fidinao. Haleloia! Haleloia! Oh Andriamanitra tsara ianao. Andriamanitra tsara ianao. Haleloia. Ianao no misafidy ny mpaminany. Ianao no mifidy ny mpaminaninao ho an'ny firenen'Israely. Ianao no mifidy. Haleloia. Haleloia. Nifidy an'i Debora ianao, vehivavy mpaminany nofidinao ho an'ny firenen'Israely. Nahery, nahery i Debora. Misandrahata ianao dada ô. Misandrahata ny anaranao. Misandrahata ny anaranao dada ô. Ianao ilay nifidy. An'i Samsona, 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 tao an-kibon'ny reniny, dia efa nohamasininao, nohamasininao, novolavolainao, novolavolainao ho tonga hanafaka an'i Israely. Ka ny hery izay napetrakinao tao amin'i Samsona dia hery tsy herin'olombelona, ka nampiaiky ny Filistina. Nampiaiky ny Filistina ny herin'i Samsona amin'ny hery teo amin'ny volony. Ny volony no nisy ny hery nanosoran'Andriamanitra azy. Izany midika fa io volontsika io toa masin'Andriamanitra hatrany an-kibontsika. Hatrany an-kibon-drenintsika. Io volontsika io tsy azontsika anaovana ininona fa hamasin'Andriamanitra ny amin'ny hosotra hanamasinany antsika dia amin'io lohantsika io. Fantany na hatramin'ny isan'ny volon-dohantsika aza. Iza no mahalala an'izany? Iza no mahafantatra ny isan'ny volon-dohantsika? Afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Ka nohamasinin'i Samsona teo amin'ny lohany, tao no nisy ny heriny, tao no nisy ny herin'Andriamanitra, ny heriny mihitsy nampidininy nidina, nidina tao amin'i Samsona. Haleloia! Ny herin'Andriamanitra dia Izy, ilay Fanahy Masina. Horia babababababa. Fa zany herin'i Samsona zany, hery tsy takatry ny saina heverina, tsy takatry ny saina heverina, na ny chaîne ary amin'ny tanany dia tapaka. Haleloia. Any izany nanenjehan'ny Filistina azy, fa nieritreritra ny Filistina fa ho mora foana no hamonoana azy. Haleloia. Nahafaty fahavalo be dia be Samsona. Nahamono Filistina be dia be Samsona ho famonjena an'i Israely. Satria ny Israely tamin'izany fotoana izany dia babo ny Filistina. Babo ny Filistina. Rehefa mahavokatra izy ireo, dia ny Filistina no mihina sy mihinana ny vokatra izay azon'izy ireo. Tsy nisy fiadanana teo amin'i Israely. Nitaraina, nitaraina ny Israely tamin'ny any amin'Andriamanitra, ka nisafidy an'i Samsona izy. Nisafidy an'i Samsona izy hamonjy an'ireto zanany. Oh, Mpamonjy ny Andriamanitra antsika. Mpamonjy ny Andriamanitra antsika. Ao anatin'ny olana ve ianao? Ao anatin'ny ady ve ianao? Ao anatin'ny fahasarotana ve ianao? Antsoy aho Izy dia hofaliako ianao, ka anehoako zava-mahagaga amin'ny fiainanao. Antsoy Jesosy dia ho avy Izy hamonjy anao. Ho avy Izy hamonjy anao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Andriamanitra Rainay. Misaotra Andriamanitra Rainay eo. Horia baba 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 baba. Egaria baba baba siari ari ari ari. Egarra baba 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 baba. Oh yes kara baba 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 baba. Misandrata tato. Misandrata foana ianao. Dia anananao foana ny sandratra. Dia anananao foana ny sandratra ry malalao. Dia anananao foana ny sandratra. Ianao ilay nifidy an'i Petera. Petera izay mpanarato. Petera izay mpanarato. Nefa nofidinao ho tonga zanakao. Nofidinao ho tonga apostoly. Haleloia. Efa novolavolainao izany. Na mbola tsy arany izao rehetra izao. Dia efa fantatrao fa hisy Petera ho apostoly. Dia efa nomaninao izany. Ka tsy tonga mpanarato trondro intsony izy fa tonga mparatolona satria ianao nifidy azy, nifidy azy ianao hamonjy ny olona, hampalala ny olona ny fahamarinana. Eny hatramin'ny ainy aza dia nafoiny, eny hatramin'ny ainy aza dia nafoiny. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada Malala. Alléluia. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompontsika ny amin'izay fanandratana sy fisaorana azy izay. Dia hiditra amin'ny fibebahana antsika amin'izao fotoana izao. Hibebaka antsika andohalika hanatona ny seza fiandrianan'ny Ray. Hifona, mifona amin'i Jesosy ianao amin'izay rehetra nataonao tamin'ity andro androany ity. Ianao mahatsapa, mahalala izay rehetra nampisaraka anao tamin'Andriamanitra. Andriamanitra Tompo be famindram-po, mandohalika eto anatrehanao aho. Mifona Jesosy ny amin'ny fahotana rehetra vitako tamin'ity andro androany ity. Jesosy ô! Indraindray izay Jesosy ô mieritreritra fa efa mandeha amin'ny fahamarinana aho, mandeha amin'ny fahamasinana aho, nefa Jesosy ô dia misy foana ny mahalatsaka anay. Ka hibebahana eto anatrehanao satria Ianao dia nilaza fa raha miteny izay ka tsy manota, raha miteny izay tsy manana fahotana dia mpandainga. Satria izay Jesosy dia avy amin'ny taranaka mpanota. Jesosy ô, mifona izahay. Mifona izahay Tompo malala ô. ny amin'ny toetranay madinidinika izay manimba anay. Izany toetranay izany Jesosy ô raha tsy miova izay dia tsy ahafahanay mahita Anao. Ka mifona izay Jesosy ô. Mifona manokana eto anatrehanao aho Jesosy ô. Ny amin'ny toe-poko, ny amin'ny foko maloto, diovy Jesosy ô. Diovy ny foko omeo fo madio aho Jesosy na amin'iza na amin'iza, na amin'ny olona manao ratsy ahy, na amin'ny olona miteny ratsy ahy, na amin'ny olona manaratsy. Tsy ahy. Diovy aho Jesosy ô. Diovy ny foko tsy hamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Diovy omeo fo madio mandrakariva aho Jesosy ô. Ka ny foko Jesosy ô dia hamiramirana Anao, ahafahanao mitoetra ao anatin'ny foko. Jesosy ô, esory ny lolompo rehetra, ny fankahalana, ny tsy fitiavana, ny fireharehana, ny fieboeboana, ny tsy famelan-keloka. Esory ao anatin'ny foko Jesosy ô. Ongotra ao anatin'ny foko Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ô raha nisy pentina ao anatin'ny foko, nisy loto tao anatin'ny foko, fa hoy Ianao sambatra izay madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Jesosy ô. Tompo ô, manantona Anao ho diovinao ny foko. Raha misy olona manana alahelo amiko any ho any Jesosy ô, dia mifona aho Jesosy ho an'izany olona izany. Ary mifona ho an'ny tenako mety tsy fantatro, mety tsy fantatro Jesosy ô, fa na ny fihetsiko sy ny fiteniko dia nanafintohina azy ka tsy fantatro. Ka ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, bebaka eto anatrehanao mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy malala ô, ny amin'ny fieritreretako. Raha amin'io fieritreretako ny eritreritra ratsy, ny eritreritra nankahala, ny eritreritra niampanga, ny eritreritra hamaly ratsy, dia hifonako eto anatrehanao. Satria ny olona mpanao ratsy izy ianao, dia misaintsaina mandrakariva ny hanao ratsy, ka tsy matory izy raha tsy manatanteraka izany. Izahay anefa dia tena hoe ilainao hadio ny fisainanay, ka manantona anao Jesosy ho diovinao amin'ity alina ity. Ny fisainako Jesosy ô, ny fisainako Jesosy ô, diovy Jesosy ô, diovy ny fisainako Dada malala ô. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao ihany koa ny amin'ny fijerinay, amin'io masonay io Jesosy ô. Io masonay io dia mitsiriritra foana, mitsiriritra tsy mety afa-po, ka hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Hifona Jesosy ô. Ny amin'ny fitsiriritana Jesosy ô, ny amin'ny lamaodin'izao fiainana izao, izao tontolo izao Jesosy ô, ny amin'ny fitsiriritana, ny hareny hafa, ny fananany hafa, izany anefa dia lavinao, izany anefa dia tsy ekenao, ka hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, fa omeo Jesosy ô maso mahay mionona amin'izay rehetra anananay, ary ny masonay Faly hibanjina Anao Jesosy ô. Ho faly hamaky ny teninao. Jesosy ô, mifona Tompo ô, raha mandritra an'ity andro androany ity izay, tany amin'ny fitsiriritana ny masonay na tafalatsaka nitsiriritra olona, dia bebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Na nitsiriritra ny fananan'ny hafa, dia bebahana eto anatrehanao Jesosy malala ô. Nanana fitiavana tamin'ny alalan'ny masonay ny olona, hifonana eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mamindrà fo Jesosy. Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ô ny amin'ny lelanay. Satria ny amin'ny lelanay Jesosy ô dia mimenomenona foana, tsy mety afa-po, tsy mety mitsahatra ny lelanay fa dia miteny foana. Ka bebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Satria ireo tenanay ireo dia miankina amin'ireo ny toetranay. Ka mifona izay Jesosy ô. Mifona Tompo ô satria tempolinao izay. Tempolin'ny Fanahinao Masina izay. Tempolin'ny Fanahinao Masina izay. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Ny amin'ity lelako Jesosy. Satria ny amin'ny lelako dia mampiteny ahy Ianao. Ny amin'ny lelako no itenenanao. Amin'ny lelako no anomezako voninahitra Anao. Amin'ny lelako no anandratako Anao. Nefa raha amin'io lelanay io sady mandozona olona izay, mifosa olona izay, manaratsy olona izay, dia ahoana no hideranay Anao amin'izany Jesosy ô? Koa mifona izay Tompo ô, diovy izay Jesosy ô, satria tempolinao, raha izay hoy Ianao manimba ny tempolinao, dia ho simbainao ihany koa. Ka mifona eto anatrehanao Jesosy ô, diovinao ny lelako. Mifona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny sofiko. Sofiko io Jesosy ô, nandre teny fanafitohinana, teny fankahalana, teny avonavona, dia bebahana eto anatrehanao Jesosy ô, mifona, mifona Dada ô, satria amin'io sofiko io na mandeha aho dia efa maheno teny, na dia eny eny an-dalana, maheno hiran'izao tontolo izao, maheno tenin'izao tontolo izao, ny olona mifamaly, ny olona mifandatsa, ny olona mifanaratsy, Zany ny henonay vao mivoaka izay Dada malala ô! Ny hiran'izao tontolo izao heno etsy sy eroa. Zany Jesosy henonay vao mivoaka izay. Ka mifona Jesosy satria maloto ny sofinay. Jesosy ô mibebaka diovinao ny sofinay, diovinao ny sofinay. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy ô, mamelà ny helokay. Mamindrà fo aminay. Hifona ihany koa Jesosy ô. Ny amin'ny raisin'ny tananay. Ny amin'ity ataon'ity tananay ity Jesosy ô. Raha nitsapa zavatra maloto ny tananay. Ny zavatra maloto Jesosy ô, ny fihinana maloto, ny zava zava-padiana rehetra Jesosy ô, ny raisin'ity tananay ity ka tsy nekenao, dia ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny nosoratan'ny tanako. Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao. Diovy ny tanako Jesosy ô, sasao ny tanako Jesosy ô, hadio mandrakariva eo anatrehanao, satria ny tananay no asandratrinay any aminao, ny tananay no asandratrinay any aminao Dada malala. Koa mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mifona amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro Jesosy ô. Ny amin'io tongotro io na teny an-dalana ary dia mety toerana maloto no nandehanako, mety toerana naloto no nalehako, ka ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, na ny fiara nandehanako, mety fiara maloto, ka mibebaka mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ny nidiavin'ny tongotro, mety toerana naloto, toerana feno fahavetavetana, toerana feno feno ozona, feno sacrifice, mety nandehanan'ny tongotro fa tsy fantatray, ka mibebaka mifona Jesosy, mifona eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, satria ny tenanay dia masina ho Anao, masina ho Anao ny tenanay, masina ho Anao ny tenanay, ka mibebaka izay mifona Jesosy, amindrao fo izay Tompo malala. Ao ihany koa ny toetranay, mora tezitra, mora mifamaly amin'ny olona, mora mihatsaravelatsihy. Jesosy ô, na amin'ny zavatra kely ary izay, dia efa ao ny toetranay mitranga, miseho ny toetranay. Ka amboary foana izay Jesosy ô, amboary foana izay fa te handeha mahitsy araka ny sitraponao. Satria Ianao akaiky Ianao, akaiky Ianao ka izay raha varimbariana Jesosy ô, dia hatavelanay izany. Koa mifona, amboaro izay Jesosy ô. Aoka izay handini-tena mandrakariva ny amin'ny toe-ponay, toe-panahinay. Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo, amboaro izay, amboaro izay Dada ô, amboaro izay Jesosy ô, andeha mahitsy araka ny sitraponao. Aleloia. Fona ihany koa ny ankohonanay Jesosy. Ireo ankohonanay, ny zanakay, ny ray tam-po, ny vady, ny ray aman-dreny, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, satria ny ray aman-dreniko Jesosy ô, dia Ianao mahalala ny ara-panahiny, ifonako eto anatrehanao amin'ny tsy fahalalana, amin'ny tsy fahafantarana, amin'ny fandehanana fombafomba, Jesosy ô, fona Jesosy ô. Fona ho an'ireo ankohonako Jesosy ô. Ny iray tam-po amiko Jesosy ifonako eto anatrehanao. Ny zanako Jesosy ifonako eto anatrehanao. Ny nièce-ko, ny cousin, ny cousine, ny dadatoa, ny nenitoako. Jesosy ô ifonako eto anatrehanao. Ibebako eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny ankohonako Dada ô. Anao ny ankohonako. Anao ny zanako. Anao Jesosy. Jesosy ô, afoiko anao Jesosy ô, ny momba ahy rehetra Jesosy ô. Mamelà ny helokon'ireo ankohonako, mamelà ny helokon'ireo ankohonako Jesosy ô, ny zokiko, ny zandriko, ny zanako, ny nièce-ko, cousin, cousine, ray, reny, dadatoanay, nenitoanay, ivonahana eto anatrehanao Jesosy. Aleloia, aleloia, misaotra Jesosy. Hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Atoloran'i Jesosy ny tenanao ho tempoly masina hanjakainy, ho tempoly masina hitoerany, satria Jesosy dia mitoetra ao amin'ny tempoly madio, ao amin'ny tempoly madio. Henontsika teo amin'ny tenin'ny Fanahy Masina ny amin'i Samoela hatramin'ny fahazazany dia efa tao amin'ny tempoliny masina, satria tamin'izany andro izany ny tempoly dia tsy azo natao banga mihitsy fa tsy maintsy misy olona ao manao asa fisoronana, tsy maintsy misy olona ao mikarakara ny tempoly. Ka andeha tsika hanolo-tena mba ho tempoly masina hanjakan'i Jesosy ny fontsika, ny tenantsika, ny vatantsika. Ho anjakan'i Jesosy tanteraka. Jesosy malala ô, manolo-tena ho Anao izay. Araka ny teninao amin'ny Romana toko faharoa 12, atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Koa atolotrinay Jesosy ô ny tenanay amin'izao fotoana izao. Atolotrinay ny tenanay Jesosy ô ho fanatitra velona anjakanao. Anjakao Jesosy ô ny foko. Anjakao Jesosy ô ny fisainako. Anjakao Jesosy ô ny lelako. Anjakao Jesosy ô ny tanako, ny tongotro, anjakao ny masoko, anjakao ny sofiko, anjakao. Apetrakao ny tenako manontolo Jesosy ô, satria Ianao no Mpanjakako, Ianao no Mpanjaka ny foko. Avia Jesosy ô, manjakà, anjakao ny fiainako rehetra, ny manodidina ahy, ny asako, ny tokantranoko, anjakao Jesosy ô, ny ankohonako, anjakao Jesosy ny asako, anjakao Jesosy ny volako, anjakao Jesosy ô ny zanako, manjakà Ianao Jesosy ô, aoka ny sitraponao no tanteraka, satria tsy izaho intsony ny velona, fa Ianao ilay Kristy no velona ato anatiko. Koa avia manjakà Jesosy ô, anjakao izay amin'ny fahamarinana, anjakao izay amin'ny fahamasinana, aoka hanaiky an'izany izahay. Hanaiky ny fahamasinanao, hanaiky ny fahamarinanao, mba hahafahanao mitoetra ao anatinay, mba hahafahanao mitoetra ao anatinay, satria Ianao mitoetra ao amin'ny fahamasinana, satria Ianao mitoetra amin'ny fahamarinana, satria Ianao mitoetra amin'ny fahadiovana. Koa avia Jesosy ô, manatreha Ianao Dada ô, manatrehana eto Ianao, manjakà eto Ianao, manjakà anatin'ny foko Ianao, manjakà Jesosy satria lapanao ny foko. Lapanao ny foko itoeranao. Manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, ampitomboy ny finoako, ampitomboy ny fitiavako Anao, ampitomboy Jesosy ô ny fifandraisako Aminao, ampitomboy Jesosy ô ny fahatahorako Anao, ampitomboy Jesosy ô ny fifandraisako Aminao andro aman'alina. Hitombo izany Jesosy ô, satria Ianao no manjaka ato anatiko, satria Ianao no manjaka ato anatiko. Dia mitombo ianao fa izaho mihena, izaho mihena, ny nofoko mihena, ny nofoko mihena fa ianao misandratra, ianao no misandratra, ianao no misandratra, ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona ato anatiko. Tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Manjakà tanteraka Jesosy ô, manjakà tanteraka Jesosy ato anatiko, manjakà tanteraka Jesosy ato anatiko, manjakà tanteraka Jesosy ato anatiko, manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Aleloia. Misaotra Jesosy. Mangataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ny ràn'i Jesosy afafintsika amin'ny tenantsika aloha. Afafintsika amin'ny ankohonantsika. Afafintsika amin'ny vatantsika. Afafintsika amin'ny trano misy antsika. Angataho ny ràn'i Jesosy. Izany no manadio antsika ho afaka amin'ny loto rehetra. Izany no manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Jesosy malala ô, mangataka ny rànao izay, ny rànao hikoriana eto. Ny rànao hanadio ny tenako Jesosy ô, satria izaho dia tempolinao. Ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Mikoriana, manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ràn'i Jesosy mikoriana amin'ny fisainako. Ràn'i Jesosy mikoriana amin'ny fisainako. Hiala ny loto rehetra amin'ny fisainako. Hiala ny loto rehetra amin'ny fisainako. Ràn'i Jesosy mikoriana ao. Ràn'i Jesosy manadio fisainako. Ràn'i Jesosy manadio ny lelako. Ràn'i Jesosy manadio ny lelako. Ràn'i Jesosy manadio ny foko. Ràn'i Jesosy manadio ny foko. Ràn'i Jesosy manadio ny tanako. Ràn'i Jesosy manadio ny tongotro. Ràn'i Jesosy manadio ny tongotro. Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, mikoriana anatin'ny foko, mikoriana anatin'ny foko, amin'ny masoko. Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny masoko, manala ny kirana rehetra, manala ny kirana rehetra. Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, manadio ny masoko. Manadio ny masoko, manadio ny masoko, manadio ny masoko ny ran'i Jesosy, manadio ny masoko ny ran'i Jesosy, manadio ny masoko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny masoko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Manadio ny masoko, manadio ny masoko, Ràn'ny Zanak'ondry, Ràn'ny Zanak'ondry, manadio ny masoko, manadio ny masoko, diovy amin'ny Rànao Jesosy, diovy amin'ny Rànao Jesosy, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny masoko, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny masoko, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny foko, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny foko, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny tanako, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny tanako, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny tongotro, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny foko, diovy amin'ny Rànao Jesosy ny foko, Tsy ho mora tafintohina intsony, tsy ho mora tezitra intsony. Diova amin'ny rànao Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, manadio ny foko, manadio ny foko. Manasa ny foko, hiala ny fahatezerana, hiala ny fahatezerana, hiala ny fihatsaram-belatsihy, hiala ny fialonana, hiala ny fizahozahoana. Ny ran'i Jesosy manadio ny foko, satria rehefa diovinao ny fonay Jesosy ô, dia madio mangatsakatsaka, diovy amin'ny ranao, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, koriana amin'ny vatako, ny amin'ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, diovy amin'ny ranao ny fanahiko, ka tsy hisy hihazona ny fanahiko intsony, tsy hisy hahatazona ny fanahiko intsony, fa ny fanahiko dia ho velona any aminao, ny fanahiko dia hifandray aminao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fanahiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ahy, manasa ahy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ny ranao ihany koa Jesosy ô, afafy any amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, ray tam-po amiko, ray aman-dreniko, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'ireo manodidina ny ankohonako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana, mikoriana amin'ny zanako, mikoriana amin'ny zanako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana amin'ireo ray tam-po amiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana amin'ireo ray aman-dreniko, cousin, cousinako, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy. Ranao ihany koa Jesosy ô, afafy amin'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, afafiko ny ran'i Jesosy amin'ny tolam-baravarana, amin'ny rindrina, amin'ny plafond, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy par terre, afafy ny ranao Jesosy amin'ny toilette, amin'ny chambre, lakozia, ran'i Jesosy afafy, amin'ny sakafo hohaninay, amin'ny sakafo hohaninay, amin'ny sakafo novidinay, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny rano sotroinay, amin'ny rano androanay, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'ny zanak'ondry afafy, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao chambre izao, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny fitaovana ampiasaiko, amin'ny internet, amin'ny fil internet, ran'i Jesosy afafy, amin'ny fondation-n'izao trano izao, fondation-n'izao trano izao, ny ran'i Jesosy, mikoriana, Jesosy ô, ny ranao manodidina an'izao toerana izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafy amin'izao toerana izao, ny amin'ny fitaovana ampiasaiko, ny télévision, ny téléphone, ny baffle, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ny amin'ny akanjo, ny amin'ny kiraro, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, fafy ny ranao Jesosy, fafy ny ranao Jesosy, ny ranao no afafy, ny ranao no afafy, ranao no afafy, aleloia, ranao Jesosy afafy, eny amin'ny toerana samihafa, any an-tsena, eny an-dalambe, any amin'ny fiara, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny trano, any amin'ny trano ivavahana, toeram-pivavahana, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny hopitaly, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny bureau samihafa, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, eny amin'ny aéroport, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, fafin-dranao Jesosy, fafin-dranao Jesosy, ran'i Jesosy afafy manodidina an'izao toerana izao, ranao Jesosy afafy amin'ny atmosfera, ny atmosfera, ny rivotra iainanay, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy miaro anay, ran'i Jesosy manodidina anay, ka tsy ho hitan'ny fahavalo izay, tsy ho hitan'ny fahavalo izay, n'inon'inona ataonay dia tsy ho hitan'izy ireo, tsy ho hitan'izy ireo, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao mahery, ny ranao mahery, haleloia, misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny ranao, misaotra ny amin'ny ranao Jesosy, koshikala, haleloia, amen, amen, hangataka ny Fanahy Masina antsika, hidina eto ny Fanahy Masina, ameno ahy sy anao, angataho feno, Angataho feno ianao. Aza avela raha tsy feno ianao. Aza avela fa ataovy hitafotafo mihitsy ianao. Satria mila fenontsika ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina dia mila isan'andro ianao miantso Azy. Mila isan'andro ianao feno. Mbola hisy fotoana hiditra amin'ny Fanahy Masina indray tsika. Fangatahana ny Fanahy Masina. Hameno antsika indray ny fampahalalana momba ny Fanahy Masina. Mety manomboka amin'ny volana ambony tsika miditra amin'izay ihany koa ny amin'ny fangatahantsika ny Fanahy Masina ho feno ho feno mitafotafo. Ka angataho izy amin'izao fotoana izao ho feno ianao. Ny hoe feno dia tsapanao mihitsy tonga izy eo aminao. Tsapanao mihitsy miditra ao anatinao izy. Ny Fanahy Masina ihany koa dia tsapanao misy fiovana eo amin'ny fiainanao. Izany manambara fa manomboka feno ny Fanahy Masina ianao. Satria izany olona feno solika izany, olona feno solika izany, ny solika dia manova anao, ny solika dia mitahiry anao mandra-piavin'i Jesosy. Mandra-pialanao amin'ity tany ity. Dia izay mila hoe fenontsika ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra dia mitahiry antsika mandra-piaviny. Na dia eo ary ny fanomezam-pahasoavana. Na dia eo ary ny fanomezam-pahasoavana omen'i Jesosy. Dia ny Fanahy Masina no afaka mitarika antsika hidirantsika amin'ny lanitra. Sy ny tenin'Andriamanitra. Ka mila antsika feno. Raha antsika tsy feno tenin'Andriamanitra, tsy afaka ho feno Fanahy Masina mihitsy. Fa tsy maintsy tsika feno tenin'Andriamanitra amin'ny fankatoavana, amin'ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra, vao zay ho feno Fanahy Masina. Ka angatao le Fanahy fiton'Andriamanitra, Fanahin'ny fahendrena, fahazavan-tsaina, fahalalana, fanahin'ny faherezana, fanahy mahery, fanahy fatahorana an'Andriamanitra, fanahy fahalalana. Tadidiko na fito izay. Misy fito ilay fanahy izay mila feno an'io isika. Fa raha vao tsy feno ianao an, dia tapany ihany no manjaka ao anatinao an, dia tapany ihany koa izany ny fiainanao. Lasa tsy feno. Ohatra hoe manana fahalalana ianao nefa tsy manana fahendrena. Izay rehetra lazaina teo dia fanahy fahalalana avy any ambony, fahendrena avy any ambony, fahazavan-tsaina avy any ambony, faherezana avy any ambony, izay rehetra Fanahy Masina angatahantsika eto izany dia avy any ambony, fa tsy fahalalana avy amin'izao tontolo izao. Samy hafa ireo. Dia ilay Fanahy fiton'Andriamanitra tsy fito akory fa Fanahy iray ihany, iray ihany ny Fanahy Masina. Fa le fiasany amin'ny fiainantsika misy hery fito, misy hery fito hoentiny, dia mila feno ianao. Mifameno izany ianao, ka angataho amin'izao fotoana izao hameno anao tanteraka. Aleloia. Jesosy malala o, mangataka ny Fanahinao Masina izahay. Fanahy Masina o, avia mamenoa anay. Fanahy Masina o, avia mamenoa anay. Fanahy Masina o, fenoy izahay. Fanahy Masina o, fenoy izahay. Fanahy Masina o, fenoy izahay. Fanahy Masina o, avia mamenoa anay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Aoka Ianao meno ahy ilay Fanahy mahery. Aoka Ianao meno ahy ilay Fanahy mahery, Fanahy Masina o. Satria mila ny Fanahinao Masina aho. Mila ilay soloka avy Aminao aho Jesosy o. Hitehirizako ny ara-panahiko mandra-piavinao. Mila Anao aho Fanahy Masina o. Mba tsy handeha amin'ny fahaizako, tsy handeha amin'ny fahalalako, fa handeha amin'ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Fanahy Masina o midina, Fanahy Masina o manatreha any amin'ny zanakinao rehetra n'aiza n'aiza amin'izao fotoana izao, izay mangetaheta, izay te ho feno ny Fanahinao Masina. Fenoy Fanahy Masina o, fenoy Fanahy Masina o, midina Fanahy Masina o, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay amin'ity ora anio ity. Fanahy Masina o, mila izay feno ny herinao, mila izay feno ny herinao Ianao, mila ilay Fanahy fito avy aminao izay Fanahy Masina, ilay Fanahin'ny fahendrena avy any ambony, ilay Fanahin'ny fahalalana avy any ambony, ilay Fanahin'ny fahazavan-tsaina avy any ambony. Ilay fanahin'ny faherezana avy any ambony. Ilay fanahin'ny fatahorana anao avy any ambony. Ilay fanahy mahery avy any ambony. Ilay fanahin'ny fahazavan-tsaina avy any ambony. Mila anao izay Fanahy Masinao. Mila anao izay ho feno an'ireo izay. Fenoy izahay Dada ô. Fenoy mitafotafo izay Fanahy Masinao. Satria hamerinay maha olombelona anay dia tsy hainay hoe ahoana ny ataonay hahafeno. Fa Ianao no mameno Fanahy Masinao. Ianao no mameno an'izany Fanahy Masinao. Koa fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Mila ny hafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Avia mamenoa Fanahy Masinao. Avia mamenoa Fanahy Masinao. Fenoy Ianao izay. Fenoy ny herinao izay. Fenoy ny hosotrao izay. Ho feno an'izany izay rehetra tonga eto. Ho feno ny herinao. Ho feno ny herinao. Jesosy ô, ka hahatsapa izay zava-baovao hiova amin'ny fiainanay. Fanahy Masinao midina, satria rehefa eo Ianao, ka raha mangataka an'izany izahay, dia Ianao no manova anay, Dada malala ô. Fanahy Masina ô, Ianao no manova anay, fa izay tsy mahay manova na ny fonay, na ny fijerinay, na ny fiteninay, na ny fieritreretanay, fa ny Fanahinao Masina no manova anay. Koa midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay eto Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, aoka Ianao meno anay, fenoy izay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Midina aty anatiko, midina aty anatiko, midina aty amin'ny fisainako, midina amin'ny fieritreretako. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, manatreha anay, manatreha anay, mitariha anay, tariho izay Fanahy Masina, ampatsiahivo anay izay rehetra tsy fantatray, amin'izay rehetra adinonay, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, midina Fanahy Masina, midina meno anay, midina hitarika anay, midina hitarika anay amin'ny fahamarinana, midina hitarika anay amin'ny fahamasinana, mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, ho feno hitafotafo izay, ho feno hitafotafo eto izay, Koa midina meno anay, midina meno anay Dada malala ô, fenoy manomboka any amin'ny lohanay, fenoy Jesosy ny tenanay manontolo, ameno anay eto Ianao Fanahy Masina ô, ameno anay eto Ianao Fanahy Masina ô, ho feno mitafotafo izay, ho feno mitafotafo ny herinao izay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, fenoy izahay, velombelomy izahay, tariho amin'ny fahamasinana izahay, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, zava-baovao nomenao anay, zava-baovao nahafantarinao anay, Fanahy Masina ô, meo ilay fanahy fahatahorana Anao izay, meo ilay fanahin'ny fahendrena izay, meo ilay fanahin'ny fahalalana izay, ilay fanahin'ny fahazavan-tsaina, ilay fanahin'ny faherezana, ilay fanahy mampibebaka, ilay fanahy mahery, fenoy izay Fanahy Masina. Fa tsy nomenao fanahy osa izay, fa fanahy mahery, fanahin'ny fitiavana. Koa mamenoa Fanahy Masina, mamenoa Fanahy Masina, mamenoa Fanahy Masina, ho feno mitafotafo izay, ho feno mitafotafo izay. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra fa feno izay, misaotra fa nofenoinao izay, misaotra fa nofenoinao izay Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misandrahata Fanahy Masina, misandrahata Fanahy Masina. Hangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika. Hameno antsika ny afony. Avy eo tsika mangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hosorany diloila. Avy eo tsika mangataka hery vaovao mba ho tsofin'ny Fanahy Masina rivo-baovao. Fanahy Masina ô, mila ny afonao izay. Sokafo anay Jesosy ô ny lanitra, mba hivatravatra eto ny afonao. Hidina eto ny afonao. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina midina eto. Afon'ny Fanahy Masina mameno anay eto. Afon'ny Fanahy Masina meno an'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ameno anay. Andoro ny tsy izy rehetra. Andoro ny toetra ratsy rehetra. Fanahy Masina midina ny afonao. Ny afonao rehefa tonga dia manala ny tsy izy rehetra. Mandevona ny ratsy rehetra. Fanahy Masina Arotsaho aminay ny afonao, arotsaho aminay ny afonao, arotsaho aminay ny afonao, ilay afon'ny Fanahy Masina, hahatsapa ny afony ianao, hahatsapa ny afony ianao, ilay afo sahala ny courant ka mahatonga anao feno ny heriny, Fanahy Masina, ny afonao, ny afonao, ny afonao, hidina eto, hidina eto, hidina eto ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, hameno ny tokantrano tsirairay avy, ny afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny tsy izy rehetra, Harkadabakariababa, Orabaskerabababababa, Yerabaskerababababa, Yakariabasekariabababa, Yerabasekariabababa, Fanahy Masina, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, hidina eto ny afonao, amin'io lohanay io, amin'io vatanay io, ho tsapanay ny hafanana, ho tsapanay ny hafanana, f'efa eto ianao Fanahy Masina, eto ianao sy ny herinao, eto ianao sy ny afonao, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ameno an'izao trano izao, ameno an'izao trano izao, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, hiredareda amin'izao toerana izao, ny afon'ny Fanahy Masina, Ariabaskerababa, Yerababababababa, ka hirehitra foana ny afonay, hirehitra foana ny afonay, tsy ho maty, tsy ho faty, ny afon'ny Fanahy Masina ato anatiko, ny fanaovan-jiro ato anatiko, ho hirehitra foana, hirehitra foana, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, Riaraka riababa, Oraskerabababa, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ameno an'izao toerana izao, ameno an'izao toerana izao, ameno ny isam-batan'olona tsirairay avy, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, Ariariariaria, Koriababababa, Koriarararararara, Keraskerabababa, Sekariadadadada, Nakarababababa, Ekarasekaraba, Ekaraba sekaraba, Yarabo sekariaba, Oriamakariakaria, Nyokarikaskeraba, Nekaraba sekarababa, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina ny afonao, ny afonao hiredareda eto, ny afonao hirehetra eto, ny afonao hirehetra eto. Haleloia. Hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina, hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina. Kodababababababa, yakaraba sekarababababa, ny diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina meno anay, diloilon'ny Fanahy Masina meno anay, diloilon'ny Fanahy Masina meno anay, diloilon'ny Fanahy Masina hiredareda anatinay, diloilon'ny Fanahy Masina hanosotra ny lohanay, hanosotra ny vatanay, hanosotra ny tenanay, ny herin'ny diloilonao Fanahy Masina. Gerabas, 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 yakarekarabas, gerabababa. Mangataha ianao fa izay mangataka dia omenao izy ny tenin'Andriamanitra. Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Angataho amin'i Jesosy, angataho amin'i Jesosy izay rehetra irinao. Fanahy Masina, mila ny diloilonao aho. Zavatra ara-panahy no iriko Jesosy, zavatra ara-panahy no iriko Jesosy. Ny hampitombo ny ara-panahiko Jesosy. Diloilon'ny Fanahinao Masina, diloilon'ny Fanahinao Masina, diloilonao hanosotra ny lohako. Diloilo hanosotra ny lohako, hosory ny hosotrao aho, hosory ny hosotrao ny lohako, hosory ny hosotrao ny voloko, ny diloilo manitra anao, ny diloilo manitra anao, ny diloilo manitra anao, Fanahy Masina, hosory ny diloilonao, hosory ny diloilonao, hosory ny diloilonao, Fanahy Masina, ariababababa, oriabasekariabababa, yakarabasekarararararararabo, yakarararararararabo, yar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 a, oriabaskarababababa, yakarabaskekarabaskekarabakararar, yeraboskarararararara, yarararararararabo, yerarararararara, yakarararararabo, yerarararararabo, yakararararararabo, ny diloilon'ny Fanahinao Masina, Hisy azo ny hosotra diry ireto. Hisy hosotra diry ny Fanahy Masina eto. Azo izany ianao. Hosoran'i Jesosy ianao. Hosoran'ny diloilony ianao. Azo hery ianao. Tsy tahaka ny dinanao eto ny voanao, fa hosotra hery lehibe no azonao. Hosory diloilonao izay Fanahy Masina. Hosory diloilonao izay Fanahy Masina. Diloilo ny herinao. Diloilo ny hosotranao. Huile fraîche. Huile fraîche. Izay nanosoranao Davida. Izay nanosoranao Davida. Ny hanosoranao anay. No hanosoranao anay. Hosory diloilo ny Fanahy Masina. Hosory diloilo ny Fanahy Masina. Hosory diloilo ny Fanahy Masina. Arabo. Ekaraba, Esekariababa, Yakargarararara, Ekarabos Karababa, Yakarabos, Ekarababa, Yakarabos, Yarararararararabo, Yararararararara, Oriabas Karababa, Yarararararararabo, Shirarararara, Yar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 a, Yakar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 a, Oria baba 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 Hosanna, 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 Hosanna. Il est là l'Esprit de Dieu. Eto ny Fanahy Masina, angataho ny heriny, angataho ny hosotra avy aminy. Tsofy izay Fanahy Masina, tsofy rivo vaovao izay, rivo vaovao avy aminao, rivo vaovao avy aminao, rivotra vaovao avy aminao. Tsofy indray Fanahy Masina, tsofy rivotra malefaka, rivotra malefaka, hamelombelona anay, hahazoanay hery avy aminao, dia hery avy any amin'ny avo, ny herin'ny Fanahy Masina. Tsofy diloilo ny herinao, tsofy rivotry ny herinao, tsofy rivotra ny herinao, tsofy izay Fanahy Masina, tsofy izay Fanahy Masina, tsofy rivo vaovao, ary diloilonao, ny diloilo izay nanositra anay teo, hitondra hery rivo vaovao anay, hitondra hery rivo vaovao anay, herin'ny Fanahinao Masina, herin'ny Fanahinao Masina, hidina eto, hidina eto, ameno anay, ameno anay, tsofy rivo vaovao izay Fanahy Masina, rivo vaovao amin'ny sofinay, amin'ny fananay, amin'ny fisainanay, tsofy rivo vaovao, tsofy rivo vaovao, rivo vaovao, hery vaovao, hery vaovao, herin'ny faherezana, herin'ny faherezana, herin'ny faherezana, tsofy izay, tsofy izay Fanahy Masina, tsofy izay Fanahy Masina, tsofy rivo vaovao, tsofy rivo vaovao, rivo vaovao avy aminao, rivo vaovao avy aminao, arabaskera baba, yerabasekariya baba, yakaraba baba baba, yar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 abo, yakarabo sekararararararabo, yes, yakarararararararabo, yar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 abo, Yesu, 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 Yesu. Saotra Fanahy Masina fa eto ianao. Saotra Fanahy Masina fa eto ianao. Fa izay miantso anao dia tonga ianao. Izay mitady anao dia tonga ianao. Mandrosoa tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Mandrosoa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Amin'izao fotoana izao angataho ny fanomezam-pahasoavana. Fanomezam-pahasoavana izay irinao. Izay hetahetam-ponao. Angataho amin'i Jesosy. Angataho amin'ny Fanahy Masina. Satria eto Izy. Fanahy Masina. Mila ny fanomezam-pahasoavana avy aminao izay. Ny fanomezam-pahasoavana ao Korintiana toko faha-12. Fanomezam-pahasoavana 9. Mihina izay Fanahy Masina. Mihina izay Fanahy Masina izany fanomezam-pahasoavana izany. Dia ny Fanahy, ny Fanahy ny fahendrena avy aminao. Ny Fanahy fahendrena, ny finoana, Fanahy ny finoana. Meo izay ny fanomezam-pahasoavana. Satria fanomezam-pahasoavana izany rehetra rehetra izany. Meo anay izany Fanahy Masina. Meo anay izany Jesosy. Ilay Fanahy, ilay Fanahy manao fagagana, ilay Fanahy manasitrana, Fanahy Masina, ilay Fanahy miteny amin'ny teny tsy fantatra, ilay Fanahy mandika teny amin'ny teny tsy fantatra, Fanahy Masina, fenoy izay, fenoy ilay fanomezam-pahasoavana izay, mba tsy ho banga aminay ireo, mba tsy ho banga aminay ilay fanomezam-pahasoavana, fa ho feno, ho feno, ho feno an'ireo izay, ho feno an'ireo izay Fanahy Masina, ho feno ny vokatry ny Fanahinao Masina ihany koa, mila ilay vokatry ny Fanahinao Masina 9. Misy ny fanomezam-pahasoavana 9 izanao, ary misy ihany koa ny vokatry ny Fanahinao Masina 9. Koa fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay ilay vokatry ny Fanahy Masina 9, ilay fahamarinana, ilay fitiavana, ilay fanaovan-tsoa, ilay fahamarinanao, ilay fahalemem-panahy, ilay famoram-panahy. Koriabaskarabatetata, yakarabasekarabababa, yakariabaskera babababa, Mangataha ianao, mangataha amin'ny Tompo ianao, mangataha aminy ianao, ahazo, ahazo ilay fanomezam-pahasoavana, ilay fanomezam-pahasoavana avy aminy. Mariara bakary bakary bokota bakary boska bakary kota ba, ilay fanahy teny amin'ny teny tsy fantatra, ilay mandika teny amin'ny teny tsy fantatra, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao fenoy, fenoy izahay, fenoy izay ilay vokatry ny Fanahy Masina avy aminao, fenoy izay ilay fanomezam-pahasoavana avy aminao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, ahazo izahay, ahazo izahay, fa ianao izay mangataka dia mahazo, izay miantso anao dia mahazo, izay mitady anao dia mahita anao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari yakar godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari yakar godia bakari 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 godia godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari godia bakari. Il est là. Il est là. Il a là l'Esprit de Dieu. Car il est là, tout ça change. Car il est là, tout ça change. Efa eo amin'ny Fanahy Masina miova ny atmosfera rehetra. Miova na ny fomba fivavakao. Miova na ny fiteninao. Fanahy Masina midina. Ameno anay tanteraka ianao. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit. Bienvenue Saint-Esprit au milieu de nous. Kija baba baba. Yesi kardia baka rekoch. Ukanama. Ukarabas kira baba. Yerabas tekararararararararabo. Yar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 a. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Il est là. Il est là, l'Esprit de Dieu. Il est au milieu de nous. Il est la gloire de Dieu. Il est la gloire de Dieu ici. Il est là, l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Il est l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Tout ce qui a demandé, il verra. Il verra l'Esprit de Dieu. Je ne sais pas, je vois le téléphone. Misy telefona hitako, telefona tsy haiko, tsy fantatro raha misy amintsika te hiantso telefona, tsy afaka manoratra izy amin'ny commentaire. Raha misy te hiantso téléphone. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa ianao eto. Eto ianao amin'izao ora sy fotoana izao. Yariababa. Il est là l'Esprit de Dieu. Il est là l'Esprit de Dieu. Lui est l'Esprit de Dieu. Il est Esprit de Dieu. Est-ce que vous connaissez ça? Esprit de Dieu. De Dieu Tout-Puissant. C'est sa gloire. C'est sa sainteté. C'est sa fidélité. C'est sa vérité. Esprit de Dieu. Fanahy Masina. Fanahy Masina dia Fanahin'Andriamanitra. Fanahin'Andriamanitra ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Dia ilay Fanahin'ny fahamarinana, fahamasinana, Fanahy fahamarinana, Fanahy mahatoky Izy, tsy mba mandainga Izy. Izy ilay Fanahin'Andriamanitra izay nanomba teny ambonin'ny rano, izay nahary an'izao tontolo izao. Raha tsy teo amin'ny Fanahy Masina, tsy ary izao rehetra izao. Izay no nilazany ao amin'ny Genesisy toko voalohany. Fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Ny aizina no nanjaka tety ambonin'ny tany. Fa rehefa tonga ilay Fanahin'Andriamanitra, dia nisy ilay hazavana. Alléluia. Révélation nomeko anareo ny Tompo. Révélation no omeko anareo. Andriamanitra dia Fanahy. Andriamanitra dia Fanahy. Tsisy olona afaka mahita an'Andriamanitra. Tsisy olona afaka mahita Azy. Ny heriny fotsiny no hitantsika, ny amin'ny fahazavana, ny amin'ny famirapiratana. Izay no nahatonga an'i Daniela valoarika, nandohalika amin'ny tany tsy tahetsika intsony noho ny amin'ny heriny. Tsy zakan'olombelona izany. Tsy zakan'olombelona izany. Izany no nahatonga an'Andriamanitra niteny tamin'i Mosesy, Ny vohoko ihany no hampahitako anao, satria tsy zakanao ny hahita ahy. Izay mahatonga ny olombelona tsy afaka mahita an'Andriamanitra mivantana raha tsy maty ny nofo dia mahita ilay Andriamanitra Fanahy. Ilay Fanahy nanomba teny ambony rano dia ilay Fanahin'Andriamanitra. Mitsangatsangana teny izy amin'izao tontolo izao. Nitsangatsangana teny amin'izao tontolo izao ny Fanahin'Andriamanitra. Nijery fa foana ny tany. Nijery fa maizina ny tany. Inona no ataoko? Hoy Andriamanitra. Hampisy ny mazava. Niteny fotsiny Izy dia ny Fanahiny nanatanteraka. Izay ilay Fanahy Masina izay apetraka ny Tompo ato anatintsika. Miteny fotsiny Andriamanitra. Mila an'izao ny zanako. Mila fahendrena ny zanako. Mila fahalalana ny zanako. Dia ny Fanahy Masina manatanteraka an'izany. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ny amin'ny révélation omenao. Ny amin'ny révélation omenao. Satria Andriamanitra dia tsy afaka hidina hitsangana ety ambony tany fa ny Fanahiny no namolavola izao rehetra izao. Aleloia. Aleloia. Raha tsy tonga tahaka ny olombelona tahaka antsika izy vao afaka mahita azy isika. Izay ny anton'i Jesosy tonga nofo tao amin'i Maria mba ho zakan'ny olombelona hahita azy. Oh, misaotra Fanahy Masina. Fa rehefa Fanahy Izy niakatra any an-danitra, tsisy olona afaka mahazaka ary mahita Azy. Izay mahatonga Azy tonga liona. Manoloana ny ady atrehin'ny zanany ka mamonjy ny zanany amin'ny danger ho avy. Izay mahatonga azy maka endrika olona amin'ny zanany anankiray ao anatin'ny olana na rehefa hiseho aminy izy, fa tsy afaka miseho amin'ny maha Andriamanitra azy izy, satria tsy zakantsika izany. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa Ianao no mampahalala zava-miafina. Misaotra Fanahy Masina mampahalala zava-miafina Ianao. Alléluia. Tiako izay tia ahy, ary izay fatra-pitady ahy dia mahita ahy, hoy Jesosy. Tiako izay tia ahy. Tiako izay tia ahy. Izay tia azy no tiany, ary izay mitady azy no mahita azy. Misaotra Fanahy Masina. Ariabababa. Misaotra Fanahy Masina. Riabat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 a. Erabaseka rabababababababa. Yarabababababa. Tahaka ny zanany izao sy ianao. Tahaka ny zanany malala eo masony. Malala eo masony. Zanako sy ny asan'ny tanako dia adidiko ihany. Adidiko ianareo rehefa manao ny sitrapoko. Adidiko ianareo rehefa mankatò ny didiko sy ny lalako sy ny teniko. Ahy ny teny, ahy io teny io, ahy io teny io. Izaho ilay teny, izaho ilay teny. Ny tenin'Andriamanitra dia Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra no manafaka anao. Ny tenin'Andriamanitra ilay sakafon'aina. Ny tenin'Andriamanitra ilay manasitrana. Ny teny dia sakafo. Ny nofonareo dia misakafo ny zavatra ny tany. Fa ny fananareo kosa dia ny tenin'Andriamanitra no sakafony. Ny tenin'Andriamanitra no mahatonga ny fananareo velona. Fa raha tsisy ny tenin'Andriamanitra dia maty ny fananareo. Izany ilay teny tonga nofo. Tonga nofo ka midina ao anatinao. Tonga nofo ka manasitrana anao. Dia ilay teniko. Izao rehetra izao levona. Moa ve fantatrareo izany? Izao rehetra izao ho levona. Fa ny teniko tsy mba ho levona mandrakizay. Io teniko io tsy mba mety levona. Tsy mety levona. N'iza n'iza nafoana azy. Io ilay Baiboly dorana nefa tsy mety levona. N'iza n'iza no hanafoana ny fahamarinana dia tsy ho foana izany. Tsy ho foana izany. Fa hivoaka foana ny fahamarinana. Tsy maintsy aseho foana ny fahamarinana. Na dia manakana aza ilay fahavalo Satana, dia tsy voasakana izany. Ny heriko sy ny lazako dia maneran-tany. Izay no maha mpanjaka ahy. Mpanjaka ny mpanjaka. Mpanjaka ny mpanjaka. Andohalia ny lohalika rehetra. Andohalia ny lohalika rehetra. Ka hiaiky ny vazan-tany efatra fa Andriamanitra misy aho, Andriamanitra velona aho. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina merina. Révélation omenao. Misaotra Fanahy Masina. Kasitraka. Kasitraka Fanahy Masina. Kasitraka Fanahy Masina. Tsy Andriamanitra tapany aho. Tsy Andriamanitra tapany aho. Fa Andriamanitra feno, feno ary manatanteraka 100% ny zavatra rehetra. Mila feno ihany koa ianareo. Mila feno 100% ahy ianareo vao afaka manjaka aho, vao afaka mitoetra ao anatinareo aho. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra ny Fanahy Masina antsika ny amin'izay teny nomeny teo, révélation omeny antsika teo. Raha tena nihaino tsara ianao a, dia nisy révélation be dia be nomenao. Amen. Tsy maintsy tonga olona izy vao afaka mahita azy isika. Tonga olona izy vao afaka mahita azy isika. Fa raha Andriamanitra mahafanahy azy no izy teo dia tsy zakantsika olombelona izany. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen. Hidera an'i Jesosy tsika. Hidera Azy izaho sy ianao. Hanandratra Azy izaho sy ianao. Ny anarany misandratra. Tiany ny zanany midera Azy. Tiany ny zanany manome voninahitra Azy. Tiany ny zanany manome voninahitra Azy. Alléluia. Hidera Anao izay Jesosy. Hidera Anao izay Jesosy ô. Satria ato an-trano fiderana izay. Hidera anandratra ny anaranao izay Jesosy ô. Satria ato an-trano fiderana Anao izay. Haleloia. Oh, merci Jésus. Amen. Esengo na mitema yaka yosilisa olela na biso yaya ita na bokonzi bwa yo kita na bokonzi bwa yo. Et comment pourrais-je contenir ce torrent qui déverse autant d'amour dans mon cœur, qui remplit ma vie de ton bonheur, Jésus, qui me fait chanter ta gloire et ta louange. Je vivrai pour voir ta gloire et célébrer ton nom. Et que nos cœurs enflammés de joie célèbrent le nom du roi qui vit à jamais. Et tout l'univers acclame le ressuscité. Et Jésus est Seigneur, et tous les hommes le proclament. Il est le roi. Il est le roi, Jésus. Amen. Anandratra Anao izay Jesosy. Chantons la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le roi que mon pays adore. Jésus est ma joie, il est ma consolation. Il est le roi. Nani aza na liloba oyo epesaka bomoi? Nani aza na bolingo oyo elekelaka nde bato? Nani aza na liloba suka na mboka Kongo? Nani aza na makoki ya kobalola mpe kobandela nyonso? Yesu, kombo na Nzambe. Yesu, kombo na Nzambe. Nani yango mokonzi ya milimo nyonso ya bato? Nani kombo na ye eleki bakombo nyonso na nguya? Nani alongolaka mawa na mitema? Nani abalolaka kolela ekomi esengo? Yesu, Yesu, kombo na Nzambe. Yesu, kombo na Nzambe. Yesu, kombo na Nzambe. Yesu, kombo na Nzambe. Kombo etika bilembo na ntango na bato. Yesu, kombo na Nzambe. Ekotinga bomoi na yo lisapo. Yesu, kombo na Nzambe. Kombo ya mokili. Yesu, kombo na Nzambe. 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 le Seigneur. Ouh. Quand je vois la bonté de mon Dieu briller sur le toit de ma maison, mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Ouh. Mon âme bénit le Seigneur. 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 Bénis-moi, Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. En reconnaissance de tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. En reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. Alleloia, amen, amen. Tsara manome voninahitra an' Jesosy, tsara ny mankalaza azy. Mbola ao anatin'izay ihany tsika, amen. Dans les cieux et sur la terre, il n'est aucun nom plus doux, aucun que mon cœur préfère. Au nom de Christ mort pour nous, quel beau nom, quel beau nom. Iza ilaza ny hatsaran'i Jesosy ato, amen. Lazao amin'i Jesosy ny hatsarany izay nataony amin'ny fiainanao. Halleloia. Asandrato izy, tenena aminy ianao fa tsy hita intsony ny azoko atao, Jesosy, amin'ny soa rehetra nataonao amin'ny fiainako, fa tena faly loatra aho, tena faly loatra aho, ka ny azoko atao dia ny midera anao, ny azoko atao dia ny manome voninahitra anao, ny azoko atao dia ny mizara ny hafaliako amin'ny hafa. Halleloia. Tout ce que tu as fait pour moi, je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai. Je parlerai de ta bonté, ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire de ton nom. Je parlerai. Je parlerai de ta bonté, de ta fidélité. Je dirai tout Je dirai haut, toi, tout haut, ce que tu as fait pour moi. Je proclamerai la gloire, La gloire de ton nom. Tu m'avais dit de compter sur ta bonté. Je n'ai pas hésité. Et toi, tu m'as prouvé ta fidélité. Oh Dieu, vraiment tu m'as étonné. Combien tes œuvres sont excellentes. Aussi grand que tu es, tes œuvres sont manifestes dans ma vie. Tsara izy. Halleloia. Tsara ao amin'ny hafa ny hafalianao. Tsara ao amin'ny hafa ny hafalianao noho ny fanananao an'i Jesosy. Halleloia. Oh mon Dieu, tu n'as pas changé. Je peux compter sur ta fidélité. Je dirai toi, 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 ce que tu as fait pour Ce que moi. tu as fait pour moi. Je proclamerai Oh, la gloire de ton la gloire nom. De ton nom. Gloire de ton nom. Amen, amen. Zarao zany hafalianao zany. Zarao zany hafalianao zany ho an'i Jesosy, ho an'ny hafa ihany koa. Andio ho an'i Jesosy ianao. Mila ho an'i Jesosy ianao. Alléluia. Alléluia. Je chanterai de tout cœur Les merveilles de mon papa Yahweh qui m'a ôté les ténèbres. Woo! Qui m'a délivré de tout péché. Iza nandio an'i Jesosy tahaka an'i Davida. Davida nandio an'i Jesosy. Nandio an'Andriamanitra ny mahery. Ôté les ténèbres. Qui m'a délivré de tout péché. Mon papa est fidèle. Il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre. Car Yahweh m'a libéré. Mon papa. Alléluia, il est mon papa, il est fidèle, il ne m'abandonnerait jamais. Je Et puis, rien à craindre, car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie. Ouh. Qui est dans la joie ici? Qui est dans la joie avec Jésus-Christ vient de Nazareth? Alléluia. Yahweh m'a libéré. Iza hifaly Jesosy ato. Iza mifalifaly hidera azy. Hanome voninahitra azy. Amen. Ny amin'ny soresana taona amin'ny fiainanao. Mandiza ho azy ianao. Midera azy ianao. Alléluia. Woo. Amen. Mon papa est fidèle, Il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus rien à craindre, Car Yahweh m'a libéré. Mon papa, est il est le plus fidèle. Il ne m'abandonne jamais. Je n'ai plus Rien à craindre. Car Yahweh m'a libéré. Woo. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, Car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie. Qui est dans la joie avec Jésus? Qui est dans la joie? Il y en a plus la tristesse. Il y en a plus la tristesse. Quand Jésus est là, l'Esprit est là. C'est la joie. Alléluia. Est-ce que tu as vu la gloire de Dieu passer quelque part? Comme la femme qui avait une perte de sang pendant 12 ans. Elle a touché le vêtement de Jésus-Christ. Elle a été guérie. Il est Alors, si tu es miracle. malade, déplace-toi et touche-le, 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 touche-le. Si tu as des obstacles qui sont devant toi, alors faut les dévier. Alors à qui devant moi je vais passer? À qui devant moi je vais passer? À qui devant moi je vais passer? Alléluia, hey. Alloué, loué, loué, loué. Louez le Seigneur Jésus-Christ car c'est le meilleur de Dieu. Il est le plus fidèle, même si tout le monde t'abandonne, il est avec toi. Alléluia. Amen. Levez-la main, levez-la main, levez-la main, levez-la main, levez-la main. À la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Alléluia. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, mon frère. Car Yahweh m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion, Car Yahweh m'a libéré. Je suis dans Je suis dans la joie avec Jésus. une joie Je suis dans la joie. Je Je suis dans la joie. l'émotion. Je suis dans la joie avec Jésus. Je suis dans une joie. Amen, amen. Tsara midera an'i Jesosy. Tsy te hiala mihitsy ianao an. Haleloia. Ny fotoana no mandefa ny fiderana azy dia tena hoe mahafinaritra. Mahafinaritra rehefa midera azy amin'ny fo tokoa ianao. Haleloia. Hiditra amin'ny adoration tsika. Adoration tsika. Louange no ataontsika teo dia hiditra amin'ny adoration tsika. Alohan'ny handrenesantsika ny teniny. Haleloia. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Alléluia. Je veux t'adorer, Seigneur. Je veux t'adorer, Papa. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Oh, hasanatiny Andriamanitra antsika. Père, nous t'adorons. Oh, Père, nous t'adorons. Nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Nzambe aza le créateur. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Yeah, Père, oh, Père, nous t'adorons. Je t'adore, Papa. Oh, nous t'adorons, Seigneur Jésus. Tu es le roi des rois. Oh. Oh, tu es le Seigneur des seigneurs. Et tu es digne d'être acclamé. Oh Jésus, nous t'acclamons. Nous t'acclamons. Seigneur, nous t'adorons. Père, nous t'acclamons. Mipatoana izy mipatoany aminy ianao iasandrato izy fa midera kony any an-danitra fa izay rehetra ataontsika ty ambony tany fezintsika ty ambony tany de fezina any an-danitra. Halleloia, midera anao zay Jesosy ô. Père, nous t'acclamons. Acclamons le Père, acclamons le Fils, acclamons le Saint-Esprit, le digne d'acclamation, le Dieu au-dessus de tout, celui qui fait des merveilles dans nos vies. Acclame-le encore plus fort. Alléluia. Oh, Alléluia. Seigneur, merci pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, Alléluia. Oui, Seigneur, tu fais de grandes choses dans nos vies. Approchons-nous du Père, ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte face. Je voudrais t'inviter maintenant Tu es Dieu, Papa, tu es Dieu, tu es Dieu du miracle. Tu es Dieu vivant, tu es Dieu des armées, tu es l'Éternel Tout-Puissant. Oui, Nous maintenant, t'adorons, approche-toi de ton Seigneur Père. Jésus. C'est ton créateur. Il est prêt à te Oui, remplir de tu sa es vie. mon créateur. Sois Tu sincère. es mon créateur, Et papa. viens maintenant, approche-toi. Oh, À Jésus, ses pieds, humilie-toi. tu es mon créateur. Il est prêt maintenant à te Tu es mon visiter. créateur. Parle-lui. De tout ton cœur, dis-lui simplement. J'ai entendu parler de toi, Seigneur. Bashkarababa. Et je réponds à ton appel. Donne-moi, Seigneur, de pouvoir expérimenter ta grâce. Oh, viens me libérer. Donne-moi de chanter ton glorieux nom, et ton amour. Donne-moi ta vie, Seigneur, et ton esprit, pour que je puisse t'adorer. Je veux t'adorer. Chante avec moi, Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Nous t'adorons. Oh, nous t'adorons, Saint-Esprit. Nous t'adorons, Dieu vivant. Alléluia. Nous t'adorons. Chante encore une fois. Adore ton Dieu. Alléluia. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons, t'adorons. Et nous t'adorons. Nous t'adorons. Seigneur, nous t'adorons. Nous t'adorons. Tu es glorieux, tu es vivant. Nous Tu mérites la gloire, tu mérites d'être acclamé encore et encore, car tu es Dieu. Nous t'adorons. À toi la louange, à toi la majesté, à toi la force. Merci Saint-Esprit pour ta présence. Nous croyons, Père, que tu nous donnes le Saint-Esprit. Envoie l'Esprit, Alléluia. Yeah. L'Esprit. Chante avec moi, Père, voici ma vie. Voici Oh ma vie, Ouh. Père, voici. Amen. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hanaraka hira antsika anankiray a. Dia manomana ny ara-panahintsika. Alléluia. Nous t'adorons, nous t'exaltons et à établir ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Avy Jesosy ô manjaka. Jésus, Manjaka amin'ny teninao nous Jesosy. te couronnons, Sokafako ny foko Jesosy ety amin'ny teninao. Sokafako nous te proclamons roi. Présent Sokafo ny fonao hidiran'ny tenin'Andriamanitra ao anatinao. Sokafo ny fonao mba hidiran'i nous Jesosy ao anatinao. t'élevons. Fa raha tsika mandray ny teny vao afaka miditra Jesosy. Fa raha ny fontsika mafy tsy mandray ny teny zay tsy afaka miditra ny Tompontsika. Nous t'exaltons. Viens établir ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus prendre la place du roi. Jésus, Jésus, nous te couronnons. Nous te proclamons roi. Présent au milieu de nous. Nous t'élevons par nos chants. Nous t'adorons, nous t'exaltons. Viens établir ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Tu es le bienvenu Jésus. Jésus, nous te couronnons. Oh oui Seigneur, nous te proclamons roi. Présent au milieu de nous. Nous t'élevons par nos chants. Oh oui, Seigneur. Oh oui, t'exaltons. Viens, Seigneur. Ton trône éternel. Par nos louanges. Oui, t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Jésus, nous t'adorons. Oh oui, Seigneur. Oh Ramakia Soromokoya. Alléluia. Oh Seigneur, par nos louanges. Oh Jésus, t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Jésus, nous t'adorons. Oh oui. Alléluia. Ton trône éternel. Par nos louanges. Oh oui, Jésus, nous t'invitons, Seigneur. Viens Jésus. Alléluia. Oh Jésus, nous t'adorons. Oh oui. Alléluia. Ton trône éternel. Par nos louanges. Alléluia. Jésus, nous t'adorons, nous t'exaltons, Jésus. Oh oui, Alléluia. Par nos louanges, Invitez Jésus dans ton cœur. Invitez-le. Invitez-le. Il va manger sa parole. Viens Jésus, prends la place du roi. Viens Jésus, prends la place du roi dans mon cœur. Viens Jésus, prends ta place de roi. Oh oui Seigneur, viens Jésus, prends ta place de roi dans ma vie. Viens Jésus, prends ta place de roi dans mon foyer. Viens Jésus, prends ta place de roi dans mon église. Viens Jésus, prends ta place de roi. Viens, prends ta place, Seigneur Viens Jésus. Jésus, prends Viens, prends ta ta place, place de roi. Halleloia. Mino aho fa nivavaka ianao a, saorantsika ny Tompo a. Mino ianao fa nivavaka teo a. Halleloia. Miaraka tamiko teo a, nangataka ny teny a, hampandroso an'i Jesosy ao anatinao, hisakafo ny teniny indray a. Amen. Halleloia. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika fa miala tsiny satria misy feon-kira be natao ambadika eto fa miezaka zany. Alléluia. Mivavaka antsika ny tenin'Andriamanitra. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra o. Mametraka an'izao fotoana izao am-pelatananao izay Jesosy. Hiteny aminay indray Ianao amin'ny alalan'ny teninao Jesosy ô. Sokafo ny fonay, sokafo ny fananay handraisanay ny teninao Jesosy ô. Satria sakafo izay ny teninao, satria ny teninao dia sakafon'ny fananay. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia voafoano, izay rehetra tsy avy aminao dia voasorongoto Jesosy ô. Fa Ianao no hiteny eto, Ianao no hisandratra eto. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika ato amin'ny Eksodosy. Eksodosy toko faha-20. Eksodosy toko faha-20 nanomezan'Andriamanitra ny didy folo. Izany tenin'Andriamanitra anjarantsika androany. Ny nanomezan'Andriamanitra ny didy folo. Haleloia. Fa tiako ho hazavana manomboka amin'ny andininy faha-19 amin'ny izany hoe Eksodosy toko faha-19 andininy faha-9 dia avy eo tsika miditra amin'ny Eksodosy toko faha-20. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Eksodosy toko faha-19 izany raisiko eo aloha hahazoantsika azy tsara. Ny fiomanan'ny zanak'Israely alohan'ny nanomezan'Andriamanitra azy ny lalàna. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Indro aho mankeo aminao ao anatin'ny rahona maizina. Mba ho reny olona raha miteny aminao aho, ka dia hino anao mandrakariva izy. Dia nambaran'i Mosesy tamin'i Jehovah ny tenin'ny olona. Ary hoy i Jehovah tamin'i Mosesy, Mandehana ho eny amin'ny olona, ka manamasina azy anio sy ampitso, ary ampanasao ny fitafiany izy. Ary aoka samy hiomana ho amin'ny andro fahatelo izy, fa amin'ny andro fahatelo no hidinan'i Jehovah ho eo imason'ny olona rehetra eo an-tampon'ny tendrombohitr'i Sinay. Ty faha-12 dia nisy fefy manodidina ho an'ny olona hianao ka hanao hoe, Mitandrema ianareo mba tsy hiakatra ao amin'ny tendrombohitra na hikasika ny sisiny akory aza, fa na iza na iza mikasika ny tendrombohitra dia atao maty tokoa. Tsy hisy tanana hikasika azy na ho toraham-bato tokoa, azafady, tsy hisy tanana hikasika azy fa ho toraham-bato tokoa izy na ho tifirina tokoa, na biby na olona, tsy mba ho velomina izy, fa raha manao feo lavarenina ny anjomara dia vao hiakatra ho ao amin'ny tendrombohitra izy. Dia nidina avy tao amin'ny tendrombohitra Mosesy ka nankeny amin'ny olona. Dia nanamasina ny olona izy ka samy nanasa ny fitafiany. Ary hoy izy tamin'ny olona, Miomàna ianareo ho amin'ny andro fahatelo, aza manakaiky vehivavy akory. Ary nony tamin'ny marain'ny andro fahatelo dia nisy kotrokorana sy elatra ary rahona matevina teo amin'ny tendrombohitra, ary nisy feon'ny anjomara mafy indrindra, dia tora-kovitra ny olona rehetra izay teo an-toby. Ary Mosesy nitondra ny olona nivoaka avy teo an-toby. Ary Mosesy nitondra ny olona nivoaka avy teo an-toby mba hihaona amin'Andriamanitra. Dia nijanona teo am-bodin'ny tendrombohitra izy. Ary ny tendrombohitr'i Sinay nivoatsetroka avokoa. Satria Jehovah nidina teo amboniny tao anaty afo. Dia niakatra ny setroka tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe. Ary nihorohoro ny mafy ny tendrombohitr'i Sinay rehetra, ary efa nitsofina ny anjomara ka nidradradradra, dia niteny Mosesy, ary Andriamanitra namaly feo azy. Ary Andriamanitra nidina nankeo an-tendrombohitr'i Sinay, dia teo an-tampon'ny tendrombohitra, ary ny Tompo Niantso an'i Mosesy hankeo an-tampon'ny tendrombohitra, dia niakatra Mosesy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Midìna, ka pepero ny olona, fandrao hisisika hankao amin'i Jehovah izy mba hijery ka hahafatesana maro. Ary aoka ny mpisorona koa, izay manakaiky an'i Jehovah, hanamasina ny tenany, fandrao himaona hamely azy Jehovah. Ary hoy Mosesy tamin'i Jehovah, Tsy mahazo miakatra ho eto amin'ny tendrombohitra Sinay ny olona, fa Ianao nandidy anay ka nanao hoe, Fefeo ny tendrombohitra ka hamasino izy. Ary hoy Jehovah taminy, Mandehana midina, nefa miakara ianao, ka ento hiaraka aminao Arona. Fa ny mpisorona sy ny olona dia aza avela hisisika hiakatra ho ao amin'i Jehovah, fandrao haringana izy. Ary Mosesy dia nidina nankeny amin'ny olona ka niteny taminy. Amen. Ajanoko eo aloha dia azavaintsika ny tian'Andriamanitra tenena eto. Eto izany dia Raha mamaky tsika ny titre eto amin'ny Eksodosy toko faha-19 dia hoe ny nitobian'ny zanak'Israely teo an-tendrombohitr'i Sinay sy ny fanekena nataony Andriamanitra taminy. Nisy fanekena teto nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely teo an-tendrombohitr'i Sinay satria fantatsika fa ny zanak'Israely niala ny tany Egypta andeha ho any amin'ny tany Kanana. Dia tany an'efitra izy ireo, dia nitetitety tany mandra-pahatongany tany amin'ny tany Kanana. Izany hoe nitoby nitoby amin'ny toerana, amin'ny toerana samihafa izany izy ireo. Dia teto izy ireo izany tonga tao amin'ny tendrombohitr'i Sinay. Rehefa tonga teo amin'ny tendrombohitr'i Sinay izy ireo dia hanao fanekena amin'izy ireo Andriamanitra. Aleloia. Hanao fanekena amin'ny zanak'Israely. Dia alohan'Andriamanitra hanao an'izany fanekena izany, dia tsy maintsy niomana ny zanak'Israely. Tsy maintsy niomana alohan'ny hanomezan'Andriamanitra azy ny lalàna, araka ny titre eo mandeha 9. Aleloia. Dia inona ny tenin'Andriamanitra? Ary hoy ny Tompo Andriamanitra tamin'i Mosesy, Indro aho mankeo aminao ao anatin'ny rahona maizina, mba ho ren'ny olona raha miteny aminao aho, ka dia hino anao mandrakariva izy. Dia nambaran'i Mosesy tamin'i Jehovah ny tenin'ny olona. Dia niteny Andriamanitra izany hoe hiseho amin'ny alalan'ny rahona. Rahona rehefa hitantsika mihamainty. Ohatra izao ho avy ny orana dia misy rahona mainty. Dia tahaka izay izany Andriamanitra rehefa nakeo amin'ny nakeo eo amin'ny Mosesy. Dia mba ho fantatrin'olona ary hinoan'olona izy fa za no miteny aminao. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Mandehana ho eny amin'ny olona ka manamasina azy anio sy ampitso ary ampanasao ny fitafiany izy. Alohan'izany izy ireo hanao fanekena amin'Andriamanitra. Alohan'ny Andriamanitra hihaona, hanome ny didy sy ny lalàna, dia tsy maintsy manadio ny tenany aloha ireo zanak'Israely. Izay nahatonga ny teny Andriamanitra tamin'i Mosesy eto hoe, ampanamasino ny tenany aloha izy, ary dioviny ny fitafiany. Izany hoe mila madio aloha ianao vao afaka mandray any lalàna sy ilay fitsipika omen'Andriamanitra. Amen. Mino fa mazava amintsika eto hoe mandehana aloha manamasina ny tenanao aloha ianao. Manamasina ny tenany ireo zanak'Israely izany asainy manamasin-tena dia manasa ny lamba. Andifa 11, ary aoka samy hiomana ho amin'ny andro fahatelo izy, fa amin'ny andro fahatelo no hidinan'ny Tompo eo imason'ny olona rehetra eo an-tampon'ny tendrombohitr'i Sinay. Dia amin'io fotoana io izany hiseho Andriamanitra amin'ny zay zany nahatonga ny Fanahy Masina. Za ry havana tsy manomana teny zany. Tsy manomana teny aho fa eo am-pivavahana manome teny Andriamanitra. Zay zany nahatonga anazy niteny teo hoe izy hoy izy tsy miseho mivantana satria ny herin'Andriamanitra tsy zakan'olombelona. Ha, tsara ny Tompo, tsara ny Fanahy Masina. Haleloia. Tsy nieritreritra an'izany hoe hay izay ilay izy efa teny nomanin'ny Tompo tato. Dia tsy zakantsika izany satria mamono antsika. Izay mahatonga an'i Jesosy nidina tonga nofo, tonga olona mbela tahaka antsika mba hahafahantsika miresaka miteny, hahafahany mihaona amintsika. Indraindray koa izy efa nisy niteneniko teto hoe tonga izy olona mamangy antsika tsy fantatsika fa maka mendrika ny olona. Iny izy zakantsika satria olombelona tahaka antsika, ny nofontsika tsy mahazaka le heriny. Dia tamin'izany fotoana izany, satria tsisy olombelona mahazaka an'izany, dia tonga izy amin'ny alalan'ny andry rahona, tonga izy amin'ny alalan'ny andrin'ny afo. Amen. Dia teto izany nasaina namasina ny tena ny zanak'Israely deux jours, deux jours mialoha ny fahatelo andro izay isehoany amin'ny zanak'Israely. Amen. Alohan'ny Andriamanitra hanao fanekena amintsika zany, ny fanekeny moa zany dia le fankatoavantsika azy, dia tsy maintsy tsika madio aloha. Amen. Dia ny fahatelo andro zany vao midina Andriamanitra. Hidina hoy izy ao eo an-tendrombohitry ny tampon'ny tendrombohitr'i Sinay. Dia nisy fefy manodidina ho any olona ianao ka hanao hoe, Mitandrema ianareo mba tsy hiakatra ao an-tendrombohitra na hikasika ny sisiny akory aza, fa na iza na iza mikasika ny tendrombohitra dia hatao maty tokoa. Atao maty tokoa izay mikasika ny tendrombohitra. Izay rehetra manakaikaiky eny izany dia ho faty. Ka izay zavatra efa nampilazain'ny Tompo mialoha izany hoe mitandrema hoy izy, ampitandremo ny olona. Na ny sisiny akory tsy azo kasihina. Andininy fahatelo ambin'ny folo, tsy hisy tanana hikasika azy, fa ho toraham-bato tokoa izy, na ho tifirina tokoa na ny biby na ny olona, tsy mba ho velomina izy, izany hoe raha misy izany hoe minia mandeha mikasika an'iny toerana iny zany satria masina le toerana manko, masina tsisy zaka, hitantsika zany ohatra hoe courant io zao ohatra hoe Ianao zao ohatra hoe tananao feno rano andeha hikasika an'io dia may ianao, tahaka zay zany, le heriny zany an dia tsy azo kasikasihina amin'iny fotoana iny, amin'iny fotoana iny rehefa midina ny Tompo, rehefa midina ny Fanahy Masina dia amin'iny fotoana iny eo izy, izay mahatonga ny olona hoe rehefa tonga ny Fanahy Masina indraindray tsy zakan'ny tenany, indraindray mianjera, indraindray izy tonga dia tsy tompon'ny tenany, manao fihetsika, misy sasany mandihy, misy sasany rehefa feno Fanahy Masina mandeha mivoaka ny trano lasa mitory, tonga dia entin'ilay herin'ny Fanahy Masina lasa tonga dia mandeha miteny dia heverin'olona hoe adala, fa ilay herin'ny Fanahy Masina ao anatinao tsy zakanao. Amen. Indraindray ohatra anazy zao rehefa tonga izy, mavesatra ny vatako, mavesatra na hihetsika zao hiala dia tsy tafahetsika. Izany hoe amin'ny fomba zakantsika azy no idinan'ny heriny. Amin'iny fotoana iny tsy azonao tabatabaina ilay olona. Indraindray ilay olona ohatra hoe tonga dia ny Fanahy Masina tonga dia mianjera, tsy azonao kasihina iny satria herin'Andriamanitra eo. Amen. Dia izay nahatonga an'Andriamanitra hoe tandremo tsy hanatona eo fa tonga dia maty. Tonga dia maty satria ilay toerana masina sy feno ny herin'Andriamanitra. Dia fa raha manao feo lava reny ny anjomara dia vao hiakatra ao amin'ny tendrombohitra izy. Fa rehefa misy feon'anjomara zany vao zay afaka izy ireo An, araka ny teny eto, hiakatra ho amin'ny tendrombohitra. Fa raha tsisy feon'anjomara iny zany dia tsy mahazo mihetsika ny zanak'Israely fa eo aloha. Haleloia. Nisy baiko zany ao, lalana narahana alohan'ny handraisan'izy ireo ny didy folo. Amen. Nalaiko manko amin'ny andininy faha-90 eto amin'izay ho azontsika ilay izy. Zay zany tsapako hoe tarihin'ny Fanahy Masina. Andininy faha-14. Dia nidina avy tao amin'ny tendrombohitra Mosesy ka nankeny amin'ny olona. Dia nidina avy tao amin'ny tendrombohitra Mosesy ka nankeny amin'ny olona, dia nanamasina ny olona izy ka samy nanasa ny fitafiany. Dia nampitan'i Mosesy izany amin'ireto olona ny hafatry ny Tompo izany hoe mila manamasin-tena isika satria hihaona amintsika ny Tompo. Andriamanitra. Tsy afaka zany hipetraka amin'ny toerana maloto fa tsy maintsy diovinao ny tenanao, hamasininao vao afaka mitoetra Andriamanitra. Eny ary, na dia hoe hitanao hoe toerana kely efa masininao io ho an'ny Tompo dia manatrika ny Fanahy Masina. Andininy faha-15. Ary hoy izy tamin'ny olona, Miomàna ianareo ho amin'ny andro fahatelo, aza manakaiky vehivavy akory. Fanamasinan-tena, hitantsika fa na hatramin'ny ohatra manambady ianao, tsy azonao atao mikasika ny vadinao. Haleloia. Tadidiko an, Davida rehefa nandositra an'i Saoly, alohan'izy, tsy haiko iza le le mpisorona nandehanany nanome mofo azy. Le mofo dia le tenan'i Jesosy le sotrointsika sy hohanintsika io. Nangataka noana angamba izy tamin'izay, tsy tadidiko ohatr'izay. Dia hoe nangataka zany izy dia inona ny zavatra misy ato izy an'ilay mpisorona satria izy handositra an'i Saoly. Tsisy azy ary afa-tsy ny mofo. Mofo izay hohanina amin'le amin'le fanasan'ny Tompo. Dia omeo izy aho fa noana. Dia izy hoe raha ianao no nanamasina ny tenanao izy dia afaka omena. Zao izy efa 3 andro zao, 5 andro izy tsy nikasika vehivavy. Zay izy vao nihinana an'iny tenan'i Jesosy. Jereo tsika ankehitriny, mihinana izay tia hohaniny, ny ràn'i Jesosy sotroina, ny mofo hohanina na amin'ny toetra tsy mendrika. Mila fahamasinana zany Tompo. Ny fahamasinantsika io, raha tsy masina antsika mihoatra hoy izy ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna dia tsy afaka miditra ny lanitra. Mpanora-dalàna dia nandeha fombafomba fotsiny ihany. Mila fahamasinana tanteraka satria raha tsy manam-pahamasinana antsika tsy hahita ny Tompo. Tsy azontsika atao misotro ny ràn'i Jesosy avo ohatra antsika nanao zavatra tsy mety. Amen. Dia teto zany, teto zany ny zanak'i Mosesy niteny tamin'ny zanak'Israely hoe tandremo mikasika vehivavy mandritra an'le andro isehoan'ny Tompo amin'izy ireo. Tsy azo atao mihitsy mikasika vehivavy fa tonga dia maloto. Amen. Manaraka ny 16. Ary nony tamin'ny marain'ny andro fahatelo dia nisy kotrokorana sy elatra ary rahona matevina teo amin'ny tendrombohitra ary nisy feon'ny anjomara mafy indrindra, dia tora-kovitra ny olona rehetra izay teo an-toby. Tonga amin'izay izany ilay feo anjomara, dia nangovitra ny olona rehetra teo amin'ny toby. Ary Mosesy nitondra ny olona nivoaka avy teo an-toby mba hihaona amin'Andriamanitra. Avy nanamasina ny tenany izany zanak'Israely, dia nentin'i Mosesy hiseho amin'Andriamanitra. Tsy nikasika vehivavy, nanadio ny akanjony, nanamasina ny tenany, feno fahamasinana tanteraka izy ireo, dia izay vao nandeha nihaona amin'Andriamanitra nandritra ny 2 andro. Fahatelo andro nidina ny Tompo, nidina Andriamanitra hihaona amin'izy ireo. Dia nijanona teo ambodin'ny tendrombohitra izy, ary ny tendrombohitr'i Sinay nivoatsetroka avokoa, satria ny Tompo nidina teo amboniny tao anaty afo, dia niakatra ny setroka tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe, ary nihorohoro mafy ny tendrombohitr'i Sinay rehetra. Jerentsika ny herin'Andriamanitra. Nihorohoro mafy ny tendrombohitr'i Sinay. Tendrombohitra io nihorohoro. Eritrereto fotsiny tendrombohitra nihorohoro. Dia nisy setroka nivoaka ao. Amen. Nisy setroka nivoaka. Indraindray tsika rehetra hoe mahita fahitana na nofy a, misy setroka, iny herin'Andriamanitra. Satria indraindray ohatra hoe asehony, indraindray hita hoe mivantana. Indraindray tena hitanao mivantana misokatra ny masom-panahinao dia misy setroka. Indraindray afo, arakaraka ny isehoan'ny Tompo amin'ny tsirairay. Dia tahaka ny setroky ny lafaoro no hitan'izy ireo izany. Andininy faha-90. Ary rehefa notsofina ny anjomara ka nidradradradra dia niteny Mosesy ary Andriamanitra namaly feo azy. Feon'anjomara no henon'izy ireo nidradradradra. Tamin'izany fotoana izany zany tena hoe. Tena hoe heno mivantana mihitsy zany ny feon'Andriamanitra, ny hen'Andria-, rehefa antsika zany manamasina ny tenantsika de henontsika, satria nanamasina ny tena ny zanak'Israely, de naheno hatramin'ny feon'anjomara, naheno ny feon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny feon'anjomara, amen. Ary Andriamanitra namaly azy tamin'ny feo hoe, Ary Jehovah nidina nankeo an-tendrombohitra Sinay, dia teo an-tampon'ny tendrombohitra. Ary Jehovah niantso an'i Mosesy hankeo an-tampon'ny tendrombohitra, dia niakatra Mosesy. Mosesy nantsoin'Andriamanitra hiakatra ao an-tampon'ny tendrombohitra. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Midìna ka pepeno ny olona, fandrao hisisika hankao amin'i Jehovah izy mba hijery ka hahafatesana maro. Dia nafaparina ny olona izany tsy hakao. Jerentsika hoe setrokina fotsiny an, fanatrehan'ny Tompo fotsiny an, dia efa mila manamasin-tena antsika. Fa Mosesy tena miseho azy aminy mivantana. Nefa ny zanak'Israely nifeperana tsy hiditra ao. Ary aoka ny mpisorona koa izay manakaiky an'ny Tompo hanamasina ny tenany, fandrao hiomana hamely azy Jehovah, na hatramin'ny mpisorona aza. Mpisorona nefa ao amin'ny fisoronana ao amin'ny tempoly foana. Fa na ireo ary ny feperan'Andriamanitra tsy hanakaiky an'ilay toerana. Satria Mosesy dia mihaona amin'ny vantany ary mpaminaniny. Ary hoy Mosesy tamin'i Jehovah, Tsy mahazo miakatra ho eto amin'ny tendrombohitra Sinay ny olona, fa ianao nandidy anay ka nanao hoe, Fefeo ny tendrombohitra ka hamasino izy. Ary hoy Jehovah taminy, Mandehana midìna, nefa miakara ianao. Ka ento hiaraka aminao Arona, fa ny mpisorona sy ny olona dia aza avela hisisika hiakatra ho ao amin'i Jehovah, fandrao haringana izy. Ary Mosesy dia nidina nankeny amin'ny olona ka niteny taminy. Haleloia. Izay rehetra tenenin'i Jesosy ihany, Andriamanitra ihany, no narahan'i Mosesy. Arona no nasainy niaraka taminy. Ohatra izao ny Tompo niteny anao, ihany no nasaiko miaraka aminao, asaiko miaraka mivavaka aminao, asaiko miara-mandeha aminao, iny ny ataonao namana, iny ny arahanao, nefa ianao contraire an'izay ny ataonao. Dia tsy ho hitanao mihitsy izany ilay Jesosy izay tadiavinao. Satria Jesosy izany mila olona mankatò. Jereo Mosesy mankatò foana ny tenin'Andriamanitra hatramin'izay. Izay rehetra lazainy dia ankatoaviny. Amen. Fa raha vao tsika izany tsy mihaino, manamafy ny fontsika, manamafy ny fisainantsika, dia Jesosy miala koa. Satria izy efa miteny anao hoe iry no asaiko miaraka aminao. Eto izao dia Arona nasain'Andriamanitra hoe miaraka amin'i Mosesy. Tsy ny mpisorona fa Arona. Fa ny olona sy ny mpisorona dia nasainy niambina, izany hoe niandry teny amin'ny ivelan'ny tendrombohitra Sinay. Dia eto amin'izay tsika hiditra amin'ny nanomezan'Andriamanitra ny didy folo. Amen. Satria niomana izany teto ny zanak'Israely hanomezan'Andriamanitra ny lalàna. Ny lalàna dia ny didy folo, ny fitsipika. Dia alohan'iny izany nasain'Andriamanitra nanamasina tena ny zanak'Israely. Dia eto amin'ny andininy faharoapolo amin'izay dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra ka nanao hoe. Eto amin'izay izany Mosesy niakatra ao an-tendrombohitra niaraka amin'i Arona. Fa eto izany Fahazoako azy Mosesy no nihaona aminy nandeha niditra eo fa i Arona zany niditra tao anaty tendrombohitra le sisin'ny tendrombohitra i Sinay, niditra tao izy an fa izy zany mety hoe eo ivelany ihany, tsy ivelany zany fa niditra zany izy an, tsy haiko azontsika, zany hoe ohatra zao misy lakoro an, de Arona ohatra ety lavidavitra ety, fa Mosesy mihitsy no nifanatrika amin'Andriamanitra. Dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra ka nanao hoe. Izaho no Jehovah Andriamanitrao, Izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nanandevozana anao. Izay izany tenin'Andriamanitra voalohany. Izaho izy no Jehovah Andriamanitrao, Izay nanafaka anao nitondra anao avy any amin'ny tany Egypta. Tamin'ny trano nanandevozana anao, satria nandevo izy ireo. Fahatelo, Aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Zay zany no didy voalohany. Aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Zay ny tenin'i Jesosy Andriamanitra voalohany tamin'i Mosesy. Didy voalohany, tsy mahazo manana andriamani-kafa tsika, afa-tsy Andriamanitra irery ihany nahary ny lanitra sy ny tany. Ny endriky ny andriamani-kafa, tonga dia hazavaiko sao dia raisiko, ny endriky ny andriamani-kafa dia raha misy zavatra tiantsika mihoatra an'Andriamanitra, efa fantatsika zay. Amen. Misy zavatra tianao mihoatra noho ny Andriamanitra. Tianao ohatra ny vadinao mihoatra an'Andriamanitra, dia efa Andriamanitra anao kely iny. Lasa Andriamanitra anao kely iny vadinao iny. Tianao ohatra ny zanakao mihoatra an'Andriamanitra, efa Andriamanitra anao kely iny zanakinao iny. Andriamanitra aloha vao olombelona. Amen. Tianao ohatra ny asanao mihoatra an'Andriamanitra, Andriamanitra anao kely iny. Tianao ohatra ny vola mihoatra an'Andriamanitra, Andriamanitra anao iny. Lasa le vola zany no Andriamanitra mitoetra ao anatin'ny fonao. Io tonga de fantatra. An? Tonga de fantatra hoe ity ny Andriamanitra tompoinao zany. Ohatra tianao ny hanina, de ny hanina zany Andriamanitra kelinao. De tonga de hita hoe iny zany no mi-gérer ny fiainanao. Iny zany zay lasa hoe mandidy eo amin'ny fiainanao. Amen. Tianao ny akanjo, ny lamaody, iny ny Andriamanitra kelinao. Haleloia. Tsisy Andriamanitra hafa tokony ataontsika ambony afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Haleloia. Manomboka izao, fantaro hoe iza ny Andriamanitra kelinao. Iza ny Andriamanitra kelinao? Dia izay nefa hampisaraka anao amin'Andriamanitra. Didy voalohany indrindra, aza manana andriamani-kafa fa Izaho ihany. Andriamanitra irery ihany. Ny hamafisiny izany any amin'ny Testamenta Vaovao. Tsy nifoanana akory fa nohamafisiny. Satria tsy avy nanafoana ny lalàna mihitsy Andriamanitra. Eto aho zany dia miteny hoe fanamasinan-tena le tenenin'Andriamanitra eto a, de le fanadiovana amin'ny rany. Raisiko ohatra zany amintsika ahazoantsika azy a, ny zanak'Israely, ny Israely satria ity baiboly ity de Israely tany amin'i Israely fa niampita hatramin'ny faran'ny tany satria izay hoe hotorina amin'izao tontolo izao ny filazantsara dia voadika amin'ny teny maro samihafa. Amen. Dia tao amin'ny Israely zany Andriamanitra no nanao fanekena. Tao amin'ny Israely izy nanao fanekena tamin'i Abrahama, Isaka, Jakoba hatramin'ny taranaka fara-mandimby. Hanazavako antsika an'ilay izy. Dia izay fanekena nataony izay. Jerentsika anie, rehefa nitondra ny zanak'Israely amin'izay izy ho any amin'ny tany Kanana, dia nisy didy navoaka, lalàna navoaka, didy folo, lalàna amin'ny fitsipika rehetra nomena an'i Mosesy, izay asaina narahan'ny zanak'Israely. Dia io didy folo sy didy fitsipika rehetra nomena an'i Mosesy ireo dia hatramin'ny taranaka fara-mandimby, izany hoe ny Israely izany na hatramin'ny zanany vao teraka dia efa mahalala ny didy io, efa mankatoa an'io didy io. Izany hoe sahalan'ny hoe ohatran'ny hoe fomban-drazana izany, ataontsika azy, sahalan'ny hoe fomban-drazana ilay izy, dia vao teraka ilay zaza dia efa ampahalalana, ampahalalana hoe izao ny didin'Andriamanitra, ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra nanao fanekena tamin'i Abrahama, dia efa ampahalalana an'izy ireo hatramin'ny zaza mbola kely efa mahalala, dia efa manaraka mankatò. Amen. Efa manaraka mankatò. Izany hoe hatramin'ny fahazazana, tsy haiko hoe nahazoantsika, hatramin'ny fahazazana zany izy dia efa nohamasinina amin'izay, nohamasinina amin'ilay lalàna sy ilay didy. Amen. Fa ny antsika zany, ny antsika zany rehefa Jesosy tonga, amen, zay ny hoe mampanjaka ny Jiosy azy an, rehefa tonga amizay zany Jesosy, satria hoy izy, tsy tonga ihany aho ho an'ny Jiosy, haleloia, fa be dia be ny olona mila ho vonjena, andeha zao hidina hanolotra ny tenako ho tonga zanak'ondry, amen, zany hoe hanapitra ihany koa le famonoana biby, le famonoana biby tamin'izany fotoana izany, fa ho tonga hoy izy, ho tonga hamonjy ny olona rehetra, araka ny teniny ao amin'ny Jaona toko fahatelo ambin'ny 16. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy. Mba hinoan'olo hafa tsy ho an'ny Jiosy ihany ny famonjena. Satria tamin'ny voalohany Andriamanitra dia ny fanekena nataony tao amin'i Abrahama, Isaka, Jakoba, tamin'ny taranak'Israely. Ny firenena rehetra manodidina dia tena hoe Andriamanitra saro-piaro. An! Fa tamin'i Israely ihany nanaovany fanekena. Fa rehefa tonga zany le androny, andron'ny fahasoavana, nidina amin'izay Jesosy, aleo zaho ho tonga hamonjy ny olona rehetra fa tsy ho an'ny Jiosy ihany. Haleloia. Izay mahatonga hoe hatrany amin'ny taranaka ny Jiosy, taranak'i Israely dia efa an, na nankatò an'ireto didy rehetra hatramin'ny zazakely efa mahalala an'io didy io, dia efa manaraka an'io. Fa tsika taty zany tsy nahalala an'io tsika taty aoriana, tsika le firenen-kafa. Fa nony Jesosy tonga teo amin'ny hazo fijaliana hamonjy izao tontolo izao, dia tonga amin'izay ilay fampahalalana ny lalàna, ilay didy, ka tsisy zavatra foana eo. Tsisy lalana didy foana zany. Amen. Fa vao maika nampahalala ny olona ny lalàna sy ny didy Andriamanitra. Nanamafy an'izany ho tanteraka amin'ny olombelona rehetra. Mba hankatò ny olona ny didy, ny didy folo sy ny didy izay rehetra voalaza ato, satria tsy ny didy folo ihany no ankatoavina, fa mbola misy ankoatran'io ao amin'ny Levitikosy. Be dia be mbola lalàna napetrak'Andriamanitra ny fitsipika, ny fankalazana ny fety, ny fetim-piangonana ohatra, napetrak'Andriamanitra mihitsy hoe tsy maintsy mankalazaina. Dia ny zanak'Israely efa mankalaza an'io ary efa fiainan'izy ireo io hatramin'izay. Fa antsika aty izany tsy nahalala an'io. Fa noho ny amin'ny ran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tonga ny andron'ny fahasoavana izany noho ny amin'i Jesosy dia ampahalalana antsika. Ka dikan'izay izany hoe tsy foana ilay lalàna teo. Fa nosoloin'i Jesosy amin'ny rany izany ho antsika izay tsy nahalala, dia iny ran'i Jesosy iny manadio amin'ny tsy fahalalantsika hatramin'izay, tsy fahalalantsika ny lalàna sy ny didy nomena hatramin'izay, izay nampahalalana ny zanak'Israely. Ka rehefa dioviny no hamasinina amin'izay tsika amin'ilay rany, dia mila amin'izay tsika mankatò ny didiny. Manaraka an'ilay didy sy fitsipika amin'izay rehefa avy eo. Rehefa nohamasininao amin'ny tenanao amin'ny ran'i Jesosy. Satria iny nanala le tsy fahalalanao rehetra, nanala le hein, le lotoloto tsy fankatoavanao hatramin'izay satria tsika tsy Israely. Alléluia. Fa reo efa misy didy mipetraka mihitsy ao. Ka vao misy mpanjaka ohatra mandimby dia efa misy lalàna efa hitan'ny zareo hoe izao ny lalàna rehetra rehetra. Misy zanaka vao teraka, mihalehibe dia efa ampahalalana hoe izao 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 ny lalàn'ny ny zanak'Israely. Ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra nihaona tamin'i Abrahama. Izay nahatonga an'ireo Fariseo sy mpanolo-dalàna dia niankina foana tamin'i Abrahama hoe Abrahama ny rainay. Satria iny ilay fifanekena iny. Alléluia. Mino aho fa mazava amintsika le andron'ny fahasoavana. Andron'ny fahasoavana tonga Jesosy dia hanadiovantsika ny tenantsika amin'ny ran'i Jesosy satria tsika tsy nahalala teo aloha. Tsy nahalala, tsy nankatò tahaka an'ireto zanak'Israely hoe mbola zaza ireo dia efa mahalala hoe ny andro sabata tsy maintsy mandeha, ny andro sabata tsy manao n'inon'inona, ny tsy azo atao ny manao firaisana alohan'ny fanambadiana. Ireo efa lalàna mipetraka tsy azon'ny Israely ataony, tsy afaka fafana mihitsy, efa arahan'izy ireo. Ho an'izay manaraka manao an'izay. Fa antsika zany taty tsy nahalala an'izany. Dia au donc hoy Jesosy, aleo zaho midina mihitsy mba hampahalala ny olona rehetra ny didy sy ny fitsipika. Fa tsy hoe foana io. Alléluia. Dia andininy fahaefatra, aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao, na ny mety ho endriky ny zavatra izay eny amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Mazava hoe teo le voalazantsika teo le zavatra ara-nofo le teneniko teo hoe raha misy zavatra tiantsika mihoatra noho Andriamanitra dia Andriamanitra kely. Eto indray koa dia milaza izy le sarin-javatra voasokitra, le sarin-javatra ataon'ny olona amin'ny tanana. Na mety ny zavatra eny amin'ny lanitra, ohatra zao misy olona anakiray manao sarina kintana izy, ny kintana dia eny amin'ny lanitra, iny zany nalainy nataony tanana dia ataony eo amin'ny tranony ohatra dia ivavahany, andriamani-kafa izy amin'izay fotoana izay manompo andriamani-kafa. Ohatra ihany koa sarin'ny volana, nataony sary namboarin'ny tanany iny sary volana iny, nataony amin'ireny sary zavatra voasokitra ireny, mamboatra asa tanana zany izy dia ataony volana, dia iny ohatra varotra, iny ivavahana, dia Andriamanitra hafa zay amin'izay fotoana izay. Ohatra zao hitantsika le sarina Bouddha any amin'ny Indien manompo an'io an, le sarina éléphant, amboarina ny éléphant dia iny ivavahan'izy ireo. Manompo sampy amin'izay fotoana izay Andriamanitra tsy izy no ivavahanao. Aleloia. Tsisy zany, tsy azo atao zany mandohalika amin'ny zavatra amboarin'ny tanana. Amen. Zavatra amboarin'ity tanantsika ity, ivavahanao sarin'i Masy Maria ohatra. Masy Maria tanan'olona nanamboatra an'io, na stade io tanan'olona nanamboatra an'io. Dia tsy azontsika ivavahana. Ny chapelet, namboarin'ny tanan'olona io, na tsy hoe Andriamanitra mihitsy, Andriamanitra zany ivavahantsika tsy hita maso. Andriamanitra Izy any amin'ny lanitra. Izy eo amintsika, manerana Izy, fa Izy ihany no anjolian'ny lohalika antsika. Fa raha vao tsika manompo Andriamanitra mihoatra Azy dia manompo Andriamani-kafa. Amen. Ao ny manao sarina, sarina Masina Maria, sarin'i Jesosy amin'ny hazo fijaliana, dia atao an-trano, atao haingon-trano, esoro amin'ny tranontsika raha ao anatin'ny tranontsika ireny. Fa lasa andriamani-kafa ao aminao mampiditra devoly ao anatin'ny tranonao. Satria ireny no ampiasain'i Satana amin'izao. Dia ihany koa ny Noely. Misaotra Fanahy Masina satria miteny Fanahy Masina. Noely tsy mankalaza an'izany ny kristiana. Tsy mankalaza Noely. Misy mankalaza Noely dia asiana sary, asiana sary arbre de Noely, asiana ireny sarin'i Masina Maria, dia sarin'i Josefa, sarin'i Maria, sarin'i Josefa, dia sarin'i Jesosy ilay teraka tao an-tran'omby, dia mankalaza ilay Noely, dia iny efa zavatra namboarin'ny tanana iny tsy azontsika ankalazaina mihitsy. Amen. Jesosy izay maty eo amin'ny hazo fijaliana ankalazaintsika isan'andro, izay nanavotra antsika, fa ny Noely tsy ankalazaina tompoko. Misy olona any amin'ny helo maty, maty any amin'ny helo noho ny amin'ny fankalazana Noely. Izao moa izany mbola tsisy fotoana fa mino aorian'izao tsika mizara ihany koa ny fijoroam-bolombelona any amin'izany. Be dia be ilay fijoroam-bolombelona fa tsy araka fa ny Tompo hanome fahafahana. Mba hahalalantsika hoe tsy ankalazaina ny Noely. Tsy Andriamanitra tsika izany tsy ankalazaina amin'izany. Amen. Dia ireny izany ilay sarin-javatra voasikotra. Ao ihany koa ny manao mivavaka amin'ny rano ambanin'ny tany, ny rano azafady, mivavaka amin'izay amin'ny rano ambanin'ny tany ia. Ilay zavatra na ohatra izao voay, misy mivavaka amin'ny voay, na Madagasikara misy an'izany, misy mivavaka amin'ny voay. Miantso ny razana, miantso ny voay, tsy azontsika ivavahana. Manompo sampy, izany hoe Andriamanitra hafa, devoly no tompoinao amin'izay fotoana izay. Misy ny mivavaka amin'ny hazo, tsy azontsika ivavahana hoe masina ity hazo ity, ataontsika hivavaka eny. Ireny olona misy tromba ireny dia manantona ny hazo izy dia ireny misy doany ireny, dia eny amin'ny hazo zareo dia asian-dry zareo fefy ilay hazo, dia eny zareo manantona manao tromba an-dry zareo mandihy sy ny sisa. Andriamani-kafa, iny moa dia efa fantatsika. Ihany koa, ny zavatra tsy fantatsika, ny popety. Ny popety, ny amin'ny zanatsika izay mpilalaovintsika popety. Lasa andriamani-kafa an'ilay zaza. Alléluia. Lasa iny matory izy eo anelan'ilay popety. Mandeha izy ohatra izy mandeha any amin'ny garderie na mandeha any amin'ny école dia ah ty popetiko ty miaraka amiko foana. Tena tiako ty popety ty, saribakoliko ty tena tiako. Lasa Andriamanitra kely. Dia misy fenointsika indray ny ao anaty tranontsika. Andriamanitra be dia be tompoinao. Amen. Zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza, fa na dia lehibe izy tsy miala amin'izany. Ohatra izao ampijerenao dessin animé izy, dessin animé ny baiboly, ampanaraho azy momba ny baiboly, be dia be ny dessin animé momba ny momba ny zava- voalazan'ny ato amin'ny baiboly, tantaran'ny tantaran'ny tantaran'i Samsona, tantaran'i Davida, ampijereo an'ireny izy. Fa aza ampijerena le film dragon, film horreur, film, de ino amizay no ataon'le zanakinao ny hariva? Matahotra izy satria miseho aminy ireny zavatra ireny. Reny andriamani-kafa. Reny daholo zany mandoto antsika, mandoto ny tontolo fiainam-piainantsika, tontolom-piainantsika zany. Amen. Ny didy napetrakin'Andriamanitra antsika io zany, tontolom-pahamasinantsika, ny didy napetrakin'Andriamanitra io zany dia mila arahintsika. Zay le hoe fanamasinantsika tena. Manamasina an'io tenantsika io tsika. Amen. Izao tontolo izao manao an'izany, ianao nefa an'i Jesosy tsy manaraka an'izany. Marina fa mora amin'i Israely mankatò an'io satria efa iainan'izy ireo, efa lalàna mipetraka amin'izy ireo mihitsy. Fa amintsika sarosarotra. Kanefa kosa efa manana ny Fanahy Masina antsika, mora. Mora antsika satria Fanahy Masina mitarika, mibaiko. Amen. Ao ihany koa, hitantsika tsika zao mandeha any amin'ny laboutique ireny an, jerentsika, indraindray zaho taitra rehefa manoloana an'ireny an, mandeha ohatra misy mpivarotra lamba ireny de le sarina vehivavy, sarina lehilahy amboarina de ampiakanjoana an'le akanjo ein, hoe ny olona zany tsy mahalala ny olona zao tontolo zao fa ianao masom-panahinao misokatra tonga de fantatranao hoe esprit hafa le izy. Izy ireo mitsangatsangana eny amin'ny laboutique ireny an, manao collant le ino moa ty sahalan'ny staty na manao robe izy an, de vao mijery ianao de hitanao mihitsy hoe endrika hafa, endriky ny satana mihitsy. Haleloia. Ary eny Andriamanitra hafa daholo ireny namboaran'ny tanana. Ka raha miditra amin'io laboutique io zany ianao de hitanao feno fanahy maro ao anatiny. Amen. Satria ireny le zavatra amboarin'ny tana sarina lehilahy sarina vehivavy de mitanjaka. De jerentsika anie indraindray tsisy akanjo le izy hoe mitanjaka de hitanao mihitsy hoe olombelona zany hoe zavatra nataon'olona mihitsy. Ao ihany koa ny mamboatra robot. Zany rehetrarehetra zany zany dia andriamani-kafa ataon'ny olona. Amen. Dia tsy azontsika ivavahana na ataontsika anatin'ny tranontsika. Satria matoa zavatra ataonao anaty tranonao dia manjaka ao anaty tranonao izy. Ohatra hoe asianao sarin'i Masy Maria dia manjaka ao io fanahin'ny devoly mipetraka amin'i Masy Maria io. Ohatra apetrakinao ao ny sarin'ny sary hazo fijaliana misy lakroa an'i Jesosy dia iny manjaka ao. Ny poopety dia le fanahy, le fanahy miditra ao anatin'iny satria voalazan'ny baiboly mihitsy hoe tsy azo atao. Aza manao sarin-javatra voasikotra na amin'ny zavatra eny ambony na ny zavatra ety an-tany na ny zavatra any ambany tany, ambany rano. Ka manomboka izao, rehefa jerenao ny tranonao, jereo hoe inona ny zavatra andriamani-kafa ao anatin'ny tranonao. Esory. Esory. Aza miankohoka eo anatrehany ary aza manompo azy, fa Izaho Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro, ka mamaly ny heloka ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafindohalika, dia amin'izay mankahala Ahy. Haleloia. Mety hiteny tsika hoe zany hoe tsy mandohalika amin'io e. Tsy mandohalika amin'io ianao. Fa ny fampidiranao azy ao anatin'ny tranonao, dia izay lazaiko teo hoe manjaka izy anatin'ny tranonao. Ohatra fotsiny izao zanakao omenao an'ireny saribakoly ireny, dia iny no sahalan'ny hoe ataony hoe ohatra izao hoe ty zanako ty, dia mino sakafo. Ity matory miaraka amiko ty zanako ty, dia iny izany an, dia lasa iankohofany. Satria iny namany iny, iny miaraka aminy iny foana. Amen. Ohatra koa zao reny lakroa reny ravahantsika dia iny miaraka amintsika iny foana, hoy isika hoe Jesosy tsy Jesosy zany. Efa mivavaka amin'iny ianao iny lakroa iny. Tsika mivavaka amin'i Jesosy irery ihany. Tsy voatery hoe mandohalika zany. Fa rehefa le zavatra apetrakinao amin'ny tranonao na amin'ny vatanao dia dikan'izay ianao manaiky azy. Haleloia. Ny chapelet moa dia efa fantatsika. Ao anatin'izay ihany koa, hein? Inona no teneniny eto hoe Andriamanitra saro-piaro izy. Saro-piaro izany Andriamanitra antsika. Saro-piaro izy. Tsy azontsika atao mampifangaroharo azy. Aza ampifangaroharoana izy. Haleloia. Aza ampidirina zavatra be dia be ao anatin'ny tranonao fa lasa Andriamanitra kely mipetraka ao devoly miditra amin'ny alalan'ireny. Amen. Za teo aloha dia tena tia zavatra hoe resaka fitaovana trano zany sy zavatra zay zao dia efa Andriamanitra kely. Mba tao amin'ny fijangajangana za, iny moa fa fantatsika iny koa dia efa Andriamanitra hafa koa iny. Raha mijangajanga anao tsy fijangajangana. Raha ao anatin'izany koa ianao dia Andriamanitra kelinao koa iny. Misotro toaka anao dia efa Andriamanitrinao iny. Sigara efa Andriamanitrinao iny. Haleloia. Dia za koa zany tia reny hoe ny tranoko de tiako hoe mamirapiratra foana. Hein, sahirana vao misy zavatra kely de efa tsy tiako, tena hoe tiako, tena hoe marina ilaina filaminana, tsy mandà an'izany aho. Fa raha vao misy zavatra manky ao anaty trano, tsy tiako mihitsy misy zavatra manky zany. De efa Andriamanitra kelinao zany. Hein, eo ianao manadio foana manadio, androany ianao nanadio, ampitso ianao manadio, afaka ampitso ianao, iny foana, iny foana ataonao. Marina fa ilaina fahadiovana, fa lanjalanjaina. Fa lasa andevony ianao. Izay mahatonga hoe tsika indraindray hoe misy mpampiasa antsika le mpampiasa sarotiny, sarotiny amin'ny fahadiovana, Andriamanitra kely iny, tsy metimety vao mahita hoe etoana maloto eto ty a, ty tsy nodiovinao, de na ianao nerve satria iny zany no fiainana. Tsika zany tsy mahazo mandany andro amin'ny zavatra anankiray, lanianao ny fotoanan'io, manana 24 heures tsika mandritra ny andro anankiray, mandritra ny herinandro 24 heures, firy andro amin'iny nomenao, firy lera amin'iny nomenao an'i Jesosy. Haleloia. Dia amin'ny andininy fahenina, nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby izay tia ahy ka mitandrina ny didiko. Mamindra fo izy amin'ny olona mitandrina ny didiny. Haleloia. Mamindra fo ny Tompo rehefa tsika mitandrina ny didiny io. Hiverina amin'ilay teny teo, nahoana tsika zany namindrany fo amin'izy tonga teo amin'ny hazo fijaliana? Satria tsika manomboka eo zany, rehefa tsika nandray an'i Jesosy manomboka eo, ka nanadio ny tenantsika amin'ny rany amin'izay, manomboka eo amin'izay tsika mitandrina ny didiny. Dia mamindra fo amintsika amin'izay izy, le heloka tsy fahalalantsika hatramin'izay. Mamindra fo amintsika, dia manomboka eo tsika, dia ankatoavintsika amin'izay ny didy sy ny lalàna. Fa tsy misy foanareo. Ireo didy rehetra voalaza ato amin'ny Testamenta taloha ireo dia hamafisiny any amin'ny Testamenta vaovao. Ohatra izao, aza manana andriamani-kafa fa izao ihany, dia tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Didy voalohany io, ny fitiavana an'Andriamanitra. Manambara fitiavana an'Andriamanitra ity didy voalohany ity. Hoe aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Dia raha tianao Andriamanitra, tsisy zavatra tiavinao, na io herinao io anananao io ary, dia tena foinao ho an'i Jesosy. Manana hery ianao anie, hanao izay tianao atao, nefa entinao amin'i Jesosy izany andanianao andro eo aminy. Amin'ny fonao, amin'ny fisainanao, amin'ny herin'ny vatanao. Izay ilay fitiavana, izay ilay didy folo izany, didy voalohany. Dia manaraka ny teny izy amin'ny didy fahafito hoe aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao fa tsy ataony Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Haleloia. Eto ilay manonona foana ny anaran'Andriamanitra. Misy zavatra kely ohatra raisiko ohatra anankiray. Misy zavatra kelikely tsika ah zao teo aloha zao nanao an'izay fa amin'izao tena manova Fanahy Masina. Manova. Misy zavatra tsapainao kelikely dia anaran'i Jesosy tononao. Misy zavatra ataonao kelikely, marina iny le miantso ohatra hoe karaha vavaka amin'ny fonao. Fa tsy izay no tiako tenenina fa le ohatra ka ataonao ianao anaty fahotana. Ianao milalao fahotana nefa miantso ny anaran'i Jesosy. Nisy fotoana teto tsika nibebaka ho an'i Madagasikara, nilazan'i Jesosy ny amin'ny mpilalao sarimihetsika malagasy. Ny amin'ny izy ireo manonona ny anaran'Andriamanitra any amin'ny film. Tsy mitsara fa alaizako analako le ohatra eto. Hoe aza tonononina foana ny anaran'Andriamanitra rehefa tsy hanao ny sitrapony ianao, rehefa tsy hitandrina ny didiny ianao. Amen. Miantso ny anaran'izy ireo manao film an'Andriamanitra, manao film an'i Jesosy izy ireo, manao film ohatra ireo, film masina, nefa ny fiainanao tsy mifanaraka amin'iny. Dia aleo ianao tsy manonona ny anarany, satria amin'izay fotoana izay ianao manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra, ary ho adinina aminao izany. Amen. Masina ny Andriamanitra. Tsy azo tonontononina foana, tsy azo ataotao foana, andeha aho hamonina. Izay mahatonga an'i Jesosy miteny ny film an'i Jesosy io, le mpilalao azy io. Dia nanambara izy ireo fa inona izy any Maronita. Fa zany hoe izy nanao an'le film, misy olona mamaky an'ity baiboly ity izy de mahita an'le tantaran'ny baiboly mahafinaritra azy de ataony film fa tsy iainany. Amen. Dia nanao an'iny film an'i Jesosy iny izy de lasa le olona maka an'iny sarin'i Jesosy iny ny monde entier. Manerana an'izao tontolo izao maka an'iny sarin'i Jesosy iny nefa Andriamanitra tsisy mahalala ny endrik'Andriamanitra zany, non. Na tamin'ny andron'i Jesosy iza nanana camera sy nanana photo tamin'izany? Tsisy. Raha tsy Andriamanitra mihitsy na Jesosy mihitsy miteny miseho amin'ny olona anankiray amin'ny vaninandro iainantsika zao ka miseho hoe ty ny sariko tamin'izany fotoana zany, zay indray hafa. Sary. Fa Andriamanitra tsy hanao an'izany mihitsy. Satria lasa ataon'ny olona sary hivavahana iny amin'ny fotoana iny. Izay mahatonga ny olona hoe tia Maria, io zao tsika zao sarin'i Maria renin'i Jesosy. Lasa iny le vavahan'ny olona. Amen. Nefa tsisy hafa hivavahana afa-tsy Andriamanitra. Zao zao Maria lasa itompoin'olona. Tompoin'olona Maria renin'i Jesosy nefa tsy iny tsy Maria no Andriamanitra fa Jesosy. Na Maria adinina amin'izany. Fa maninona ianao no ivavahan'olona eny ambonin'ny tany? Haleloia. Ny olona zany a, takonan'ny devoly ny masom-panahiny. Haleloia. Ka raha ianao zany hanao ny asan'Andriamanitra, asan'Andriamanitra anie ohatra hoe hamoaka ity tantara ato amin'ny baiboly ity, asan'Andriamanitra zany. Mila miaina araka ny didiny sy fitsipiko ianao, manamasina ny tenanao, fahamarinana, dia mamoaka le amin'izay fotoana izay ankasitrahan'Andriamanitra. Tsy hoe tsy eken'Andriamanitra hoe hanao an'ity tsika fa tsy azo lalalaovina fotsiny, tsy azo tonontonona fotsiny ny anaran'Andriamanitra. Ohatra mihira, anatin'izany koa ny mihira, mpihira évangélique, tsy hoe ny mahay feo no mandeha mihira an'Andriamanitra, tamin'ny tsy fahalalantsika ohatr'izany, na za teo ohatr'izany, hoe satria za mahay feo an, dia tokony za ty zany tena mpihira. Zay zany ny fihevitrantsika, fa tsy zay le izy, tsy miankina hoe mahay feo, tsy miankina hoe za tsara tarehy, tsy miankina hoe za tsara bika, fa le fankatoavanao sy ny fahamasinanao. Amen. Misy mihira ho an'i Jesosy nefa izy an, mbola ao anatin'ny fijangajangana. Misy mihira ho an'i Jesosy nefa izy ao anatin'ny lainga. Amen. Ao anatin'ny fanompoan-tsampy dia takotakonany amin'iny ny anaran'Andriamanitra. Izay mahasarotina an'Andriamanitra hoe aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao. Ka izay teniko hoe tsisy foana ireo didy folo sy lalàna ireo fa mbola miainana amin'izao vaninandro iainantsika izao. Satria raha tsisy didy sy lalàna tsy hiditra ny lanitra tsika. Io didy sy lalàna io no mamehy antsika ahafahantsika mahita an'i Jesosy. Ka aza tononina foana ny anaran'Andriamanitra. Ohatra raisiko ohatra zao ny firenentsika. Ohatra zao olona manamboninahitra, satria tsika ao anatin'izany, hiditra amin'ny tapany faharoa tsika rehefa avy ao amin'ny vavaka ao Madagasikara. Ao anatin'izany tsika. Hein? Izy jerentsika zao ohatra olona manamboninahitra député, maire, mandeha amin'ny fiangonana anankiray izy mivavaka. Manonona an'Andriamanitra marina ve izy amin'ny fony ivavahany ve Andriamanitra? Sa tonga izy juste hoe tonga fotsiny hidera? Za tsy manome tsiny zany tsy hoe mitsara fa alaiko ohatra le fanononana ny anaran'Andriamanitra. Ny fanononana ny anaran'Andriamanitra dia amin'ny fonao rehetra tena hoe manaraka ny didiny ianao, tena hoe iainanao Jesosy, tena fiainanao Jesosy ary tena manjaka ao anatinao. Fa tsy hitonontonona foana. Avy ohatra ianao tany am-piangonana nivavaka, rahampitso ianao na vao miala ary ianao amin'ny fiangonana manao kolikoly. Alléluia. Dia nanonona ny anaran'Andriamanitra amin'ny fahamarinana ve ianao sa amin'ny lainga? Zay izany le hoe aza manonona foana ny anaran'Andriamanitra fa ataon'Andriamanitra ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Tsy avelany mihitsy tsika satria ho adinony hoe didy, didy izay napetrako ao aminareo, ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ao amin'ny Eksodosy toko faha-20, moa ve nankatoavinareo? Amen. Hamasino aloha ny tenanao, mibebaha ianao, mangataha ny ran'i Jesosy, dioviny, mandeha araka ny sitrapony, dia tonono amin'izay ny anaran'Andriamanitra. Amin'iny ianao na hidera an'i Jesosy. Amin'iny ianao na hikikiaka an, hanome voninahitra an'Andriamanitra, faly Jesosy amin'iny. Fa tsy ianao avy avy nangalatra, avy nihatsaravelatsihy amin'ny namanao, niady amin'ny namanao, dia hoy ianao, Andriamanitra Ray ô, nandratra ny tanako any aminao, sy ny sisa. Manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Ka tsy ho afa-bela amin'izany. Aleloia. Andininy fahavalo, Mahatsiarova ny andro sabata hanamasinana azy. Tohizako alohan'ny hazavako azy. Henemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra. Fa Sabatan'i Jehovah Andriamanitrao ny andro fahafito, koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy, na ny zanakao vavy, na ny ankizilahinao, ny an'ny ankizivavinao, na ny biby fiompinao, na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavahadinao. Fa henemana no nanaovan'ny Andriamanitra ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mbamin'izay rehetra ao aminy, dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Izany no notahian'i Jehovah ny andro Sabata sy nanamasinany azy. Aleloia. Misy miteny an, marina fa isan'andro tsika mankalaza an'Andriamanitra. Ohatra zao eto tsika mivavaka isan'andro. Isan'andro tsika mifanatrehan'ny Tompo. Fa ny Sabata mahasarotiny an'Andriamanitra. Nisy fotoana za niasa tamin'izay fotoana izay, niasa niasa matory amin'ny mpampiasa ahy zany, amin'ny madama. Dia rehefa natory tany aho, tsy mivoaka tamin'izay raha tsy indraika isam-bolana, indray isam-bolana. Ny teny azoko miverimberina, mahatsiarova ny andro sabata hanamasina azy, mahatsiarova ny andro sabata hanamasina azy. Na averimberin'ny Tompo aminahy foana io teny io. Inona ary ity zavatra miverimberina? Hay izaho le tsy hivavaka fa manompo olona. Zay zao dia fanompoana olona. Itsika natao hanompo an'Andriamanitra. Inona nanesoran'Andriamanitra ny zanak'Israely avy any amin'ny tany Egypta? Hanompo Azy. Aleloia. Hanompo an'Andriamanitra. Avelao izy, ny oloko izy, Andriamanitra tamin'i Farao, hanompo ahy. Haleloia. Dia aiza izany Andriamanitra io miteny anah Jesosy zany le andro sabata. Dia le andro sabata amin'ny Jiosy dia sabotsy. Haleloia. Sabotsy ny andro sabata. Fa amin'izao moa zany tsika zany efa mivavaka zay hoe isan'andro isan'andro tsika no mivavaka. Tsy manakiana ny andro alahady. Dia io andro sabata io zany, io amin'ny zanak'Israely io andro sabata io satria lalàna didy efa mipetraka io an, tsy manao n'inon'inona ny zanak'Israely. Tsy miasa, tsy miasa. Hatramin'ny zanany, hatramin'ny vahiny tonga ao aminy, na ny biby fiompiny, tsisy zavatra ataon'izy ireo fa mipetraka mivavaka. Haleloia. Zay ny sabata. Manamasina ny tenanao. Ankoatry ny andavanandro satria tsika miasa ny andavanandro. Andriamanitra dia niasa koa nandritra ny enina andro, enin'andro. Niasa izy nahary ny lanitra sy ny tany. Dia ny andro sabata fahafito amin'izay izy nitsahatra. Dia lahady manomboka ny voalohan'ny herinandro. Voalohany herinandro nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Ny andro fahafito izy nitsahatra tao amin'ny fasana. Maty tao amin'ny fasana izy, izany hoe ny nanomboka ny lakamisy izy le nisamborina, zoma, sabotsy, telo andro tao amin'ny fasana, ny fahatelo andro vao hiposaka ny voalohan'ny herinandro maraina nitsangana Jesosy tamin'ny maty. Iny voalohan'ny herinandro nitsanganany iny ny andro voalohany nahariany lanitra sy ny tany, nomboka niasa io. Fa le andro fahafito nitsahatra mihitsy izy. Mino aho fa mazava amintsika ilay izy. Ka ny andro fahafito dia andro sabata sabotsy, sabata sabotsy. Raha mijery tsika ny fitenintsika malagasy, zay mahatonga antsika hoe misy fifandraisantsika amin'ny Israely. Alatsinainy zao ny amin'ny arabo, satria arabo de firenen'i Israely. Firenena rehetra amin'ny faritra ny pays arabo, Israely, ny Palestina, ny any Dubaï, ny Koweït, rehetrarehetra reo arabo. Fa marina fa samy mana fiteny reo. Ao ihany koa ny Turquie sy ny sisa. Za moa tsy mahalala izy rehetrarehetra fa Liban. De misy teny arabo amin'ny herinandro a, de ohatra hoe latsinainy taneny, talata taleta, larobia robi, larobia ino moa larobia, taneny talata arba, kamisy alakamisy, zoma zoma, sabotsy sabet, lahady ahady. Hitantsika hoe mifandray mihitsy ny teny zany amin'ny teny arabo, amen, mifandray amin'ny tenintsika malagasy. Alléluia. Ka le voalohany herinandro zany dia alahady ny amin'ny Israely. De io andro fahafito io zany de ny zanaky Israely, ny fiangonan'i Israely, ny Israely rehetra mikatona hatramin'ny mpivarotra. Amen. Na hatramin'ny mpivarotra mihidy daholo. De inona no nataon'i Satana? Navadika an'ilay izy, nataony alahady. Nataony alahady, nivadika zany calendrier romain ny ampiasaintsika raha tsy diso aho. Fa ny calendrier hebreo tamin'izany sabotsy no andro ny sabata. Amen. De zay vao tsaroako hoe zay nahatonga ny Andriamanitra Jesosy niteny hoe sabata sabata no anamasinantsika tena, no anaovantsika tsy manao n'inon'inona, tena mipetraka de mivavaka. Alléluia. De ny alahady amizay avadiky ny Satana, ataony alahady amizay no ivavahana. De nefa jereo ny alahady ny botika anie misokatra, vao maika iny a, ny sasany mandeha any amin'ny plage, ny sasany mandeha any amin'ny restaurant, misokatra ny botika, ny lamaody, ny maquillage sy ny sisa. Nefa tamin'ny andron'ny Israely ny sabata mihidy ny rehetrarehetra, tsy manao n'inon'inona. Amen. De Andriamanitra zany niteny mihitsy hoe mahatsiarova ny andro sabata anamasina azy. Fanamasinan-tena. Ny herinandro rehetra ivavahantsika de afaka mivavaka tsika adiny 1, adiny 2, adiny 3, adiny 4 arakaraka izay vitanao. Fa ny asabotsy kosa de tontolon'andro. Marina fa sarotra satria tsika mbola miasa. Maintsy miasa fa zay no didy sy ny lalàna mipetraka eto. Amen. Ary zay zavatra zay tsapako rehefa tonga ny asabotsy de hitanao mihitsy ianao zany ohatrany hoe misy hetaheta aminao hivavaka, misy hetaheta tsy hitsahatra ny te hivavaka. Alléluia. Amen. De io nahatonga ny Andriamanitra, ny Andriamanitry ny kintana, ny alahady le fankalazan'ny Andriamanitra, ny Andriamanitra masoandro azafady, ny Andriamanitra masoandro, le alahady mivavaka io a, de io le nankalazana le Noely. Jereo rehefa tonga le Noely fa kintana be dia be natao ao amin'ny eo amin'ny sapin, de le jereo amizay le masoandro fataony eo amin'ny ambony eo amin'le arbre de merci Saint-Esprit, misaotra Fanahy Masina, eo amin'le hazo Noely, eo amin'le farany ambony amizay apetakany iny masoandro iny, au sommet-ny arbre de Noël. Tsy marimarika antsika zany, le masoandro dikan'izay le Andriamanitry ny masoandro no ankalazainao fa tsy Andriamanitra antsika mihitsy. Ka tsy mankalaza Noely ny kristiana. Nisy fotoana ny Tompo nampanonofy ahy ny fetin'ny fiangonana, fa mbola hozaraiko ny fety mpiangonana ankalazain'ny kristiana. Alléluia. Ny andininy faha 12, manajà ny rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ho anao. Fanajana ray aman-dreny. Amen. Mila antsika manaja ny raintsika sy ny renintsika. Tsy azontsika atao tsinontsinona mihitsy ny ray aman-drenintsika. Haleloia. Io no nahabe antsika, io no nitaiza antsika, io no napetrakin'Andriamanitra tao anatin'io tsika. Marina fa ny raintsika ara-panahy Jesosy. Ray ara-panahy ary ambony rehetrarehetra Jesosy. Fa ny Ray izay niteraka antsika, napetraka an'i Jesosy ao anatintsika, ao anatin'le renintsika zany tsika, dia le renintsika nahitantsika masoandro sy raintsika. Ohatra an'izany Maria. Ohatra ny olombelona rehetra zany hoe Andriamanitra nametraka an'i Jesosy namolavola azy tao an-kibon'i Maria, izany hoe reniny ara-nofo Maria sy Josefa rainy. Fa ny rain'i Jesosy kosa ara-panahy rainy dia Andriamanitra. Dia izay ihany koa isika. Ny renintsika, raintsika, ireo le raintsika, renintsika ara-nofo. Fa ny ara-panahy dia Jesosy. Alléluia. Ka tsy azontsika atao tsinontsinona. Raha ohatra antsika zany amin'ny toerana ohatra antsika hoe tafita ny fiainantsika, tafavoaka ny fiainantsika, aza adino ny manao soa ny ray aman-drenintsika. Niniana ny zavatra nataony, niniana ny ratsy nataony tany, tsy azontsika atao mamaly ratsy ny ratsy. Niniana ny zavatra nisy tany aloha tany, tsy azontsika atao manao ratsy, mamaly ratsy ny ray aman-drenintsika. Amen. Fa mila antsika manao soa ary mamela heloka. Izay hitanao azonao atao aminy dia ataovy. Na manana any ianao, manana kely dia zarao aminy. Haleloia. Fa kosa, ity izany ny teniko antsika hoe, raha ohatra ka ray aman-dreny ohatra izao, raisiko ohatra izany, Misy olona anakiray an, ohatra io ray aman-dreninao musulman ka misakana anao tsy hivavaka, dia amin'izay fotoana izay tsy azonao atao ny manaraka azy. Izy hajainao, izy rainao sy reninao foana, fa ny fanompoanao an'i Jesosy izany, fanarahanao an'i Jesosy tsy azonao atao ny mandà an'Andriamanitra. Izay ilay hoe Andriamanitra kafanao amin'izay fotoana izay ray aman-dreninao. Raha ohatra ka manaraka ny teniny ianao amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Ka mandrara anao izy hoe tsy azonao atao manaraka an'i Jesosy izany. Tsy azonao atao mivavaka amin'i Jesosy izany. Amin'izay fotoana izay ianao dia tena afaka miteny hoe non mama, ity Andriamanitro ity an, ity Andriamanitra ivavahako ity an, na au non papa fa ity Andriamanitra ivavahako ity izy Andriamanitra marina sy masina. Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra namono lanitra sy ny tany. Ka tsy azoko atao ny miala aminy fa tsy maintsy manompo azy aho. Dia amin'izay fotoana izay mety hisase anao izy, mety handroaka anao, tsy raisinay zanaka intsony ianao. Ohatra koa ohatra hoe nivadika finoana ianao, mety ho katolika ianao, mety ho musulman ianao, mety ho tsy haiko hoe inona daholo ny finoana nisy anao teo aloha, dia nokasihin'i Jesosy ianao ka tonga kristiana. Dia amin'izay fotoana izay ny ray aman-dreninao mankahala anao, ny ankohonanao manao tsinontsinona anao, dia amin'izay fotoana izay ianao tsy ireo mihitsy no arahinao, tsy ireo mihitsy no inoanao fa Jesosy. Haleloia. Raha ohatra ka olona izany handrava ny fifandraisanao amin'i Jesosy, misakana ny fanarahanao an'i Jesosy amin'izay fotoana izay ianao manana tsy miady, manana zo ianao, manana fahefana hiteny ianao izany. Tsy amin'ny fifandirana. Ohatra moa izy hoe roa mialà tato ianao fa tsy mila anao izay amin'ity Jesosy arahanao ity. Dia manaiky ianao na ho eny an-dalana ary nisy anao fa tsy maintsy misy foana olona ataon'i Jesosy fitaovana handray anao. Amen. Izay ilay hoe raha misy tian'ny rainy, reniny mihoatra ahy, na tian'ny zanany, vadiny mihoatra ahy, misy koa ny manambady. Ny vadinao mety misakana anao tsy hivavaka. Dia ny vadinanao koa misakana anao tsy hanaraka ny didin'Andriamanitra. Satria misy didy ankatoavina be dia be eo ka misakana anao izy. Dia amin'izay fotoana izay tsy azonao atao mihitsy ny hanaraka ny vadinao. Satria hahavery ianao. Hajainao izy rehetra ataony, ampanaoviny anao anaty trano ao sy ny sisa, manao ianao. Fa ny Jesosy ho sakanany tsy mety, tsy azontsika mihitsy mandà an'i Jesosy. Alléluia. Zay zany le hoe manajà ny rainao sy ny reninao. Fa tsika mila manaja an'izy ireo foana. Vao maro andro ianao ao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Aza mamono olona. Ny mamono olona moa zany dia efa fantatsika hoe ny mamono olona zany raha ohatra ka ianao mamono olona na amin'ny fiteny na amin'ny fihetsika, reny zany dia efa mamono olona efa fantatsika. De teny mavesatra, teny mandratra, efa mamono anao satria ny teny a, teny io a de na izy mandratra, na izy manafitohina, na izy mitondra fifaliana, na izy mitondra fahatezerana. Ao anatin'io teny io zany misy hery, ka amin'io zany tsika mila mitandrina, mila mitandrina atsika satria lasa mamono olona ianao raha misy zavatra ianao zao mety tsy nahalala fa nisy teny teneninao de iny namono le fon'olona anakiray. Raha misy olona izy miteny anao hoe ah tsisy ilako anao, ianao zao mamingavinga an'iny olona iny ianao, teneninao zay tianao tenenina, de amin'iny fotoana iny maratra le fon'olona. De amin'iny maratra iny anie, ratra zany sahalan'ny hoe jerentsika ohatra hoe nikapoka olona anakiray ohatra ianao a, de naratra, de tahaka an'izay, nandratra, dikan'izay zany mitovy amin'ny mamono ihany ianao. Aleloia. De ao anatin'izay ihany koa ny mamono olona. Ny mamono olona de tsy eken'Andriamanitra. Mampahatsiahy ny Fanahy Masina eto sady tonga de any amin'ny helo ianao. Lehilahy anakiray, joko vavolombelona amintsika zay zavatra zay zany. Lehilahy anakiray izy a, gangster, mpamono olona, mpangalatra. Ny mangalatra moa de mamono olona ihany. Tohizako amin'ny andininy faha-14, aza mijangajanga, aza mangalatra. Ireo anankitelo ireo zany. Aza mijangajanga, mbola hazavaiko rehefa avy eo. Aza mamono olona, aza mangalatra, mitovitovy ihany. Satria mahatonga ny olona mangalatra, mahatonga ny olona hamono olona dia hangalatra izy na misy zavatra tiany na rankina ohatra zany, de mitovy ihany miditra amin'ny trano anankiray izy de alainy robahany zavatry ny olona de vonoiny le olona. De nisy lehilahy anankiray a, ho antsika ao anatin'izany mila mibebaka atsika. Ny kolikoly de halatra ihany koa. Amen. Raha ianao anatin'ny kolikoly, ianao ao anatin'ny mandainga, efa mangalatra zany. Satria ny lainga zavatra miafina. Zany hoe misy zavatra ataonao zany de te hangalatra an'iny ianao de ataonao miafikafina. Amen. Na te hanao zavatra ambadimbadika anao, ohatra fotsiny zao raisiko hoe le zanakinao zany ohatra hoe hisy asa omena azy, le asa omena azy nefa misy vola be, de iny zany a mba ahafahany miditra zany a, nefa izy ohatra tsy mana diplôma, de sahala nividinao le diplôma dia manome vola ianao, de amin'izay fotoana izay ianao mangalatra. De verina aloha zao amin'ny témoignage teo fa rehefa avy eo hazavaiko io satria misy zavatra tian'ny Tompo ambara ihany koa. Le hoe aza mamono olona, de le zazalahy anankiray zany, misy anankiroa izy ireo sa anankitelo, andeha hiditra amin'ny trano anankiray. Nahita lehilahy anankiray izy ireo teny an-dalana. De lehilahy anankiray io zany a, manana fiara, manana banky, manan-karena, dia narahan'izy ireo, hitan'izy ireo nandeha amin'ny coin coin zany, lefa izy zany a, hiditra anatin'ny fiara, haka an'le fiara, nandeha hiditra ao anatin'ny fiara avy niasa, de tonga de nentiny niditra izy ireo atao anatin'ny fiarany, aza mihetsika eo tsy fa vonoina ianao raha mihetsika. De izy ireo manao sarona, misarona an-tarehiny. De zao izy zareo, ento zay any amin'ny trano misy anao a, dia mila vola ohatr'izao zay, fa raha tsy omenao ny vola de vonoina ianao. De lasa ny conduit le lehilahy zany tsy fidiny a, zany témoignage zany témoignage ny tena hoe zavatra marina, ary mainty, olona mainty any Afrika nitrangana. Dia rehefa lasa izy ireo nentiny de olona io manan-karena niditra amin'le vilany le trano misy an'izy ireo. De ray aman-dreniny nandondona zany izy, ny vadiny, ny zanany tao, zanany tsy haiko hoe telo mianadahy ny zanany, de vavy tokana, ohatrohatr'izay ngamba fa tsy tadidiko. De nandondona de iza aza, de heverin'izy ireo zany le papany tsisy n'iza n'iza. Vao namoha varavarana de tonga hoe aza mihetsika anareo, tonga de le dahalo zany niditra tao, le mpamono olona. Dia zany hoe mila le vola izy ireo zany, de nanao kidnapping an'ity rainy ity. De le trano étage, de le reniny a teo, le reniny zany fatoran'izy ireo, ny fatoran'izy ireo nasiany scotch ny vavany a. De le zaza, le zazavavy zany ohatrany tsy nifatorana angamba izay, fa mbo zaza mbola kely le zazavavy sy le roa anadahiny, mbola samy kely izy ireo zany. Dia nareo izy raha mihetsika eo de tifirinay, na tsy tadidiko le zaza tany ambony ray amizay. De nentin'izy ireo, nentiny niakatra any ambony le rainy nifatorany a, nasiany scotch. De rainao izy mihetsika raha tsy omenao le vola. Ny azony aloha le vola, de aveo nifatorany amizay. De rehefa azo ny vola, nitifirany le reniny, tifiriny le reniny a, dia le reniny tifiriny, tsy nitifitra an'le reniny azafady, tsy le reniny ka nitifiriny. Fa rehefa azo ny vola, de nahita an'le zanany vavy izy anakiray, satria le zaza mbola kely, mbola eo angamba hoe 12 ans, 11 ans. De izareo telo lasa roa lahy, de ny viol an'le zaza izy ireo. Tsy vita hoe namono fa mbola ny viol. Tantara tena mampalahelo. Ny amin'ny resaka hoe vonola tiako atongavana, ary eo amin'ny firenentsika de maro ny ao anatin'izany. Fa Andriamanitra io mahita, Andriamanitra antsika io ne mandry mijery ihany ry zavatra ataon'olombelona, fa miora tsy ampoizinao mihoana aminao izy. Ino no mafy indrindra aminao raha tsy mibebaka ianao? Tsy vitan'izany fa io zay tsara tarety zanany ty, fa ndao violentsika. De le rainy tsy afaka anao satria mifatotra de eo imasony rainy. Eritrereto am'izany le abomination-n'olombelona, tena mampalahelo. De vita ny ankiray, le anakiroa lahy angamba izy zareo roa lahy, le anankiray viol azy indray mandeha, de tsy nanaiky ny rainy satria le zaza mbola kely. De ny ola le rainy zany hoe: "Avelanareo ny zanako areo zao, vonoanareo fa aza ataonareo ny zanako", satria tsy zaka maha olombelona sady fahavetavetana. De tonga de nitifiriny lay rainy. Rehefa vita ny nataon'izy ireo, de lasa izy ireo nandesa nitondra ny vola. Eto zany a, de ohatrany hoe tena hoe mangoraka ny fo. Azonao androany le vola, de ho aiza ny hafaranao amin'ny ran'olona nalatsakinao? De le reniny tsy ny vonoiny a, le zaza tsy natao ninina, fa le rainy maty. Amen. De entinao iny vola be iny, fa ny hafaran'ny fiainanao ahoana sy ny ankohonanao? Moa ho afaka mandroso anao fitsaran'Andriamanitra? Iny raha nalatsakinao iny mitaraina. Halleloia. Ny zavatra nitranga ry havana, tena hoe mahonena ny zavatra nitranga. Maty le renin'le zaza satria narary fo, kamboty izy ireo, tsy nanana mpiahy. Dia ty zazavavy ty nikasian'ny Tompo, de ny violeny zareo. De efa lehibe zany le zaza, efa nanomboka lehibe, de nanolo tena ho an'i Jesosy, nandray ny Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainana. De le zandriny roa lahy, izy ny zoky angamba, le zandriny roa lahy samy maty narary daholo izy ireo, izy rery sisa kamboty ry havana. Mampalahelo any zao le olona nanao ratsy, falifaly fa hoy izy hoe migalabina am'le vola. Fa mino fa na miliara ny volany raisiny, tsy maharitra akory zany aminy. Alleloia. Ndray andro ary nokasihin'i Jesosy ty lehilahy zay mpamono olona teo amin'ny quartier. Izy io mpamono olona eo amin'ny quartier misy an'izy ireo, fa izy zany misarona de tsy fantatra. De io zazavavy io koa amin'ny quartier, fa kamboty izy zany, de fa maty ny rainy, maty ny reniny, maty ny ray tampo aminy, izy rery sisa. De ohatrany hoe orphelin zany, de ohatran'ny fiangonana no karakara azy, de mpiandraikitra ao amin'ny fiangonana zany izy. Nokasihin'i Jesosy, jerentsika ny fiasan'Andriamanitra, nokasihin'i Jesosy amizay ty lehilahy namono olona. Roa lahy zareo, fa le ray no nokasihin'Andriamanitra, de nanolo tena an Jesosy, de tonga tao amin'io fiangonana io, le fiangonana nisy an'le zazavavy. Na za mitantara zany, tena ohatra hoe. Eto ny Fanahy Masina. Raha anatin'izany ianao, anatin'ny halatralatra vono olona, mialà amin'izany fa tsy mahasoa. Alléluia. Misy farany ny zavatra rehetra. Misy farany. Fa namindrany fo, namindra fo Jesosy amin'ity zazalahy ity. Namindra fo na dia hoe nahafaty olona ary izy. Izay no maha an'Andriamanitra mpamindra fo azy. Inona ny tranga? Ny zavatra nitranga, nitia an'ity zazavavy izy. Ilay zazavavy ni-violer-ny. Izy tsy nahalala hoe ity ilay zaza ni-violer-ny. Ilay zazavavy koa tsy nahalala hoe ity ilay namono an'ny rainy. Jerentsika amin'izany ny zavatra hoe nitranga, zavatra tena marina izany. Ary tena nijoro vavolombelona ilay olona. Dia nitantara izy fa zao izy kamboty, tsy man'iza n'iza, azo ampakariko vady ianao, dia nampakarina vady, dia rehefa mpivady moa mifampitantara ny zavatra lasa, inona nahafaty ny rainao, inona ny zavatra nitranga, nitantara ity vehivavy, hoe izao izao nisy bandy anakiroa niditra ny tranonay izao izao izao, choqué ity lehilahy satria izy ilay izy. Ny zava-misy izany, izy mihitsy no kasihin'Andriamanitra hiantoka an'ilay zaza, hiantoka hanambady an'ilay vehivavy amin'ny fiainany, amin'ny zavatra rehetra izay nataony honerana. Hitantsika Andriamanitra antsika io lehibe. Androany ianao manao izay tianao atao, fa un jour ianao ho fantatrinao hoe tena hoe ataon'ny Tompo miaiky ianao amin'ny zavatra nataonao. Miaiky, miaiky ity lehilahy ity hoe tena diso aho, tena hoe tena tsy nampoiziko satria efa vita mariazy, vita ny rehetrarehetra. Ary izy olona ao amin'ny fiangonana. Ilay vehivavy koa manana asa andraikitra amin'ny fiangonana ihany koa ka tsy afa-miala izy. Iny zavatra iny naharary tao anatin'ny fony mandritra ny taona maro. Izy tsy sahy hiteny an'le, sarotra be hiteny anao izany amin'ny vadinao hoe izaho namono rainao. Dia nahatonga ny reniny maty dia noho izay hoe crise cardiaque nahita ny nahafatesan'ny rainy sy ny fiainan'izy ireo nanomboka nikorosifana rehefa tsy teo intsony ny vadiny. Dia le zaza koa moa niharary narary tratran'izany daholo dia maty. Dia izy irery ny sisa. Indray andro amin'izay zany ity zazalahy ity, inona no tokony hataoko hitenenako amin'ny vadiko satria mila mibebaka izy. Tsy maintsy hibebahanao ny zavatra ngeza be nataonao ohatr'izany. Na ianao manantona an'ilay olona, mibebaka. Dia inona ny atao ilay olona eo aminao? Haleloia. Nitady olona zany izy vavolombelona hoe inona ny ataoko mila vonjy aho fa zao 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 misy zavatra nitranga amiko sy amin'ny vadiko dia mila hiresaka aminy aho mitady famelan-keloka avy aminy. Dia tsy haiko niteny izy an, niteny tamin'ny mpanompon'Andriamanitra ampahibemaso. Tena hoe natao karihary amin'ny tele ilay izy, natao karihary amin'ny tele. Dia nantsoiny mihitsy izany hoe hanetry tena mihitsy izy hiantso an'ny vadiny eo anatrehan'ny olona rehetra maneran-tany izany mahita an'ilay izy. Hibebaka amin'ilay vadiny. Satria tsy sahy izy niteny an'ilay vadiny. Mafy izany an. Vadinao no namono ny rainao. Ary vadinao ihany koa no violer anao. Fa izy moa izany hoe violer-ny azy fa lasa vadiny ihany izy. Fa na ny zavatra nataony tamin'izany ary, ahoana ny fitohizan'izany tokantrano izany? Raha tsisy an'i Jesosy dia rava ny tokantrano. Fa izay nahatonga an'ilay zazalahy nandeha nidodododo nitady olona hoe inona ny ataoko satria izy tsy maintsy satria ho adinon'Andriamanitra aminy na tiany na tsy tiany. Ka tsy maintsy, sady tsy hita fandrimandry intsony izy. Zay le Fanahy Masina rehefa hiasa. Tsy hita fandrimandry izy fa nandeha nitady olona. Ka nasehony an-karihary ny tantarany an'ilay vehivavy teo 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 ampahibemaso zany. Dia nitantara ilay zazalahy nanomboka tamin'ny voalohany nanafihany an'ilay dadany le vadiny. Dia taitra gaga aloha le, tsy nahateny aloha ny vehivavy. Tsy nahateny satria tampoka taminy. Dia avy eo izy tena hoe hitanao tsy sahalan'ny hoe le ranomasina aza no tsy tompon'ny tenany intsony izy fa nomena rano sy ny sisa, ohatran'ny ho torana mihitsy satria tampoka loatra anazy ilay izy. Nangataka famelan-keloka izany vadiny. De tsy haiko amizay moa ny suite-ny aoriany, fa zay zany tiako atongavana am'le zavatra ataontsika misy farany, misy farany. Samy mandray valin'asany tsika io. Mamono olona ianao, mandray ny valin'asanao. Mangalatra ianao, mandray ny valin'asanao. Mijangajanga ianao, mandray ny valin'asanao. Ka reo didy reo tsisy foana, tsy hoe andron'ny fahasoavana de tianao atao ny tianao atao. De miditra amizay ao am'le hoe aza mijangajanga. Fijangajangana zany moa de efa fantatsika. Fijangajangana ara-nofo. Le fijangajangana ara-panahy re tery amin'ny voalohany. Fa eto le fijangajangana ara-nofo. Ianao mangala-badin'olona. Ianao manao sipa alohany fanambadiana, ianao manao firaisana, misy firaisana ara-nofo aminareo. Manao resaka fitiavitiavana nareo, message SMS. Rehefa olona io vao nanambady anao, teneno hoe mandehana any amin'ny ray aman-dreniko ianao a, ataovy ny vodiondry, vita ny vodiondry, ataovy ny soratra, vita ny soratra, ataovy ny mariazy. Amin'izay fotoana izay nareo manao izay tianareo atao rehefa amin'ny tranonareo. Alléluia. Fa ankoatr'izay tsisy azo atao. Jerentsika ny didy anie ao amin'ny Levitikosy e. Fa raha vao misy tratra misakevoka na vehivavy, misakelika vehivavy sy ny sisa, dia efa toraham-bato na vonoina. De hamafisina zany amin'ny Testamenta Vaovao hoe raha misy mitsiriritra fotsiny amin'ny masontsika, mitsiriritra olona fotsiny ianao, misy tempo any amin'ny fonao fitiavana, efa mijangajanga ianao. Tsisy rava mihitsy ireo lalànareo. Alléluia. Ka ianao zay anie tsy manao firaisana fa mifandefa message isaky ny hariva, manao appel isaky ny hariva. De anao matory amizay anao misaintsaina anazy foana, misaintsaina ny hoe io zay nareo fa natao mariazy, io nareo fa mandeha mitsangatsangana manao voyage de inona izy ty? Le fiteninareo anazy iny, voyage de inona ty rehefa ataony mariazy? Tsy hisaintsaina an'Andriamanitra intsony ianao zany, au lieu anao hisaintsaina ny tenin'Andriamanitra sy ny fandraisanao amin'Andriamanitra, misaintsaina ny an'ity lehilahy ty. Satria nahoana? Satria ianao maraina sy atoandro sy hariva amin'ny message. Ajanony fa efa mijangajanga ianao. Hain'i Jesosy manome vady ho anao. Hain'i Jesosy. Rehefa tonga zany tsisy masakana. Tsisy masakana rehefa tonga io. Fa isika no mihazakazaka aloha hoe za, ianao vehivavy indray lasa mitady lehilahy. Ny vehivavy indray ny ahoana amin'ny fitafintsika anie dia efa mijangajanga tsika. Fitafintsika miboriboridana maneho vatantsika io dia efa mijangajanga. Satria mitsiriritra anao le lehilahy. Izy ianao zany ety tsy andeha tsy côté lehilahy tsy nanina, fa iny ianao efa mitaona an'le lehilahy côté anao. Alléluia. Ty fijangajangana ty be dia be. Tokantrano maso, jangajanga. Tokantranonao tsy vita vodiondry ianao, tsy vita fanamasinana amin'ny fiangonana, tsy vita soratra, dia izy ianao mpivady ianareo. Tsy mpivady zany nareo. Alléluia. Ary mialà amin'izany. Mialà fa raha tonga Jesosy, aiza nisy anao? Miala amin'ity tany ity, aiza nisy anao? Fijangajangana tsy ankasitrahan'Andriamanitra mihitsy. Inona ny toraham-bato, saika ny toraham-bato an'i Marie Madeleine sa Marie iza le ao amin'ny Jaona toko faha tsy Fanahy Masina. Toko faha 8, le vehivavy nitoraham-bato sa iza iny? Satria tratra nijangajanga. Marina Jesosy mamindra fo amintsika. Fa tsy natao atao kilalao. Fa fantatrinao le izy a. Fantatrinao ankehitriny, fantatrinao hoe ny kristiana tsy mahazo manao firaisana alohan'ny fanambadiana. De invitenao izay rehetra tsy atafalatsaka anao amin'izay. Miaro tena ianao. Efa fantatrao zay. De miarova tena ianao, aza miditra amin'izay zavatra zay. Fa Jesosy niteny an'ity vehivavy ity a, de ny tsy hanomerena intsony. Fa raha vao ianao mamerimberina mbola eo tafalatsaka anao fijangajangana, fijangajangana, fijangajangana. De ho aiza ny hafaranao? Amen. Izany daholo zany mahatonga ny fiainana ohatra hoe ny fiangonana maloto, ny firenena maloto, satria. Tafiditra ao anatin'izany daholo ny fahatezeran'Andriamanitra. Ankehitriny moa izany dia efa ekena daholo ny lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy, ny lehilahy miova vehivavy, ny vehivavy miova lehilahy. Aiza tambony tany izy an'izany? Misy ary manambady ny rahavaviny, azafady, misy ary manambady ny anadahiny, misy zany, misy ny rainy manambady ny zanany. Fahavetavetana, zany le fijangajangana. Io mahatezitra an'Andriamanitra, tena mahatezitra an'Andriamanitra satria io an fitaovana be dia be ahazoan'i Satana olona. Io no tena hoe fitaovana ahazoan'i Satana olona. Mila fantatsika zany. Alefa ny film romantique amin'ny télévision dia mijery an'ireny tanora dia ah te hitovy amin'io koa za. Ny film porno reny rehetra rehetra reny, reny mitaona antsika hanota. Ary rehefa antsika ao amin'i Jesosy tsy mahazo mijery an'ireny intsony. Film fahavetavetana ireny tsy azontsika jerena. Na film izy, film ohatra hoe film tsotra fotsiny izy, série. Tsy azontsika atao intsony ny mijery an'ireny f'efa mijangajanga tsika. Mitondra anao amin'ny fakam-panahy. Mitondra anao hanao zavatra tsy mety. Aleloia. Ka mialà amin'ny fijangajangana satria fantatsika izay. Misy olo tianao teneno hoe mangatahana any amin'ny ray aman-dreniko. Ataovy ny vodiondry satria ny vodiondry dia fisehoana. Fisehoana, io no tena voalazan'ny Baiboly ny vodiondry. Fisehoana amin'ny ray aman-dreny roa tonta. Fa taty aoriana nasiana hoe fisoratana fanambadiana, izay notenenin'i Jesosy tamin'ny hoe Mosesy nanao ny fisoratana fanambadiana. Fa tamin'izany fotoana izany dia ny vodiondry. Dia aza mangalatra, mangalatra efa fantatsika fa eto koa no tena ambara amintsika le halatra kolikoly. Kolikoly manao taratasy sandoka, kolikoly manova anarana, kolikoly mampitombo taona, manena taona, efa mangalatra ianao, manova date de naissance, vidinao vola zany retraretra zany. Na ianao na ny ankohonanao irahanao manao an'izany efa mangalatra ianao. Mila ianao manantona an'i Jesosy mibebaka raha tao anatin'izany. Mangataha amin'i Jesosy ianao, afaho aho Jesosy, tena vonjeo aho Jesosy fa nanao zavatra tsy nety. Mandeha amin'ny mpitsara ohatra ianao mividy ny fahamarinana, manome vola, le manome le tsika mitady asa ohatra miankohona antsika, hoe misy asa ry ohatra miteny anah ny ankohonako na ny anadahiko na ohatra hoe misy asa ry Ferana mila vola ohatr'izao, za tsy manome izany, tsy miditra amin'izany aho. Aleloia. Hoy izy hoe mandolia mivavaha. Mitadiava an'i Jesosy, vakio ny baibolinao, mivavaha ianao dia Jesosy hanome asa anao. Fa aza miditra manaraka fanaon'ireo namanao ireo aho. Tena miteny aho. Miteny amin'izao rehefa miteny hoe ah ny amin'izao nefa Ferana mila ireny manome vola ireny vao vao mahazo asa. Tsy maintsy manome vola vao omen'i Jesosy asa ianao na tsy manome vola. Haleloia. Itsika no tsy mandeha amin'ny finoana. Za tsy miditra amin'izany kolikoly izany. Nahoana ianao manana diplôma, ara-dalàna ny diplôma sy ny certificat-nao ohatra, ny momba anao ohatra hoe zavatra takiana fepetra ara-dalàna, dia tokony tafiditra miasa ianao fa tsisy vola aloa. Na ianao mankasitraka ka manao an'izany ohatra amin'ny ankohonanao dia efa mangalatra ianao. Na tsy ny tenanao ary fa miankohonanao nataonao an'izay dia efa mangalatra ianao. Amen. Efa niray tsikombakomba ianao amin'ny ratsy. Fa rehefa misy zavatra iray mila za teneno ny marina, tsy mety fa mangalatra antsika amin'izany. Alléluia. Misy ny sasany maka diplaoman'ny, ohatra hoe diplaoman'ny olona, ndao fa vidiko ny diplaomanao fa misy asa ary. Hitantsika le fahalotoan'izao tontolo izao maloto, manaraka rythme an'izao tontolo izao tsika, tsika tsy amin'izao tontolo izao intsony. Raha te hiditra ny lanitra tsika tsy amin'ireo intsony, tsy amin'ireo intsony tsika, amen. Ny halatra fantatsika moa zany mangala-bola, mangala-pihinana, mangalatra akanjo, mangalatra ny sisa sisa. Fa eto ny halatra mangalatra ihany koa ny manovanova miditra amin'ny afera taratasy. Ary ao anatin'izany firenentsika tena ao anatin'izany. Teo any andafy dia manova anarana, teo andafy manova taona. Iza ianao manova ny taonanao? Iza? Alléluia. Ianao ny taona nahaterahanao ohatra hoe 1990, ianao ovanao amin'ny passeport-nao hoe za teraka tamin'izao, nandeha ianao hatrany amin'ny nividinao vola hatrany amin'ny tribunal, nividinao vola amin'ireo mpanao taratasy ireo, nomenao vola tsirairay mba hahafahanao handeha ho andafy. Andafy zany zany makaiza? Andeha amin'ny Babylona zany ianao, manaraka an'i Babylona. Haleloia. Velona ihany ange tsika na dia tsy makaiza tsy makaiza na tsy mandeha andafy, velona ihany. Tsy hoe tonga andafy dia hoe tretrika mandrakizay ianao dia velona mandrakizay dia anananao izao rehetra izao dia tena miadana ianao. Tsia, mitovy ihany. Haleloia. Vao mainka pire ary ny aty ivelany. Pire, pire, abomination pure. Ka andeha ianao hanova ny anaranao zany fa ovako ny anarana satria zaho tsy afaka miverina aty intsony na ohatra hoe tsy afaka mandeha ery ty anarako ty fa tsy mety fa efa fantatry ny olona rehetra rehetra, aleo tsy maintsy manova anarana ianao izy le mpiandraikitra ao. Dia ty daty nahaterahanao ty ianao efa lehibe fa mila manena taona. Ahenanao taonanao fa tarehinao hita foana. Hein? Un jour anao, Jesosy mi-tampon anao mihitsy, ataony tonga saina mihitsy ianao. Amen. Mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Mibebaha. Tsika vao teraka dia misy anjely eo manoratra ny daty nahaterahantsika. Tsisy afaka antsika hanao hoe hamboamboatra an'io. Amin'ny olombelona antsika fa manamboatra an'io. Vidina vola daholo ny zavatra rehetra atao amin'i Madagasikara, efa manaraka ny zavatra aty ivelany. Non, ny aty ivelany ary ara-dalàna noho ny any amintsika Madagasikara. Aty ivelany ara-dalàna noho ny marina manao ihany koa zareo. Fa any Madagasikara e, Jesosy. Ao ny mangalatra, mangalatra eny amin'ny tsena, mangala-danja, zany koa be dia be ty aty ivelany. Mangalatra ny vidin-javatra angalarina mihoatra tsy hay intsony. Hitondra anao mankaiza zany le izy? Hitondra anao mankaiza? Fitiavam-bola hoy izy no fototry ny ratsy rehetra. Fitiavam-bola daholo anie izany. Te hanan-karena daholo. Mialà tsika amin'izany. Amen. Maro be io mangalatra io zavatra hoe halatra io fa lava lasa ny fotoanantsika. Lalaza zany mihitsy tsy mampandroso antsika. Io tsika mivoatra, tsy mivoatra zany. Tsy mivoatra. Vao maika mitombo ny mpangalatra sy ny mpamono olona. Maneran'izao tontolo izao. Ny mpangaro-paosy. Arakaraka anaovantsika an'ilay kolikoly. Ny mahantra mihamahantra ihany. Ny manam-bola manao izay tiany atao, vidiany vola ny fahamarinana. Tsy vidiana izany io fahamarinana io. Raha manao ny marina ianao dia ho velona. Manaova ny marina foana. Na dia ianao irery ary sisa nanao ny marina, dia mijanona ihany amin'ny fahamarinanao fa tsy handao anao Andriamanitra. Haleloia. Izany nandravan'ny Tompo an'i Jerosalema. Nandravany an'i Jerosalema satria tsisy fahamarinana intsony ao. Dia Daniela ihany no hita marina tao, dia nentin'Andriamanitra tany Babylona izy ireo. Dia hita ihany koa fa ny manodidina anazy dia mbola ao anatin'ny tsy fahamarinana ihany koa. Inona ny ataontsika hiampangana azy? Inona ny ataontsika? Hein? Io feno, feno maneran-tany, maneran'izao tontolo izao efa hatramin'izay. Fa ianao raha zanakan'i Jesosy, aza manaiky kolikoly. Haleloia. Aza manaiky kolikoly. Dia aleo mahantra, aleo mahantra toy izay ianao ho very any amin'ny helo. Ho very any amin'ny helo. Androany ianao miadana, rahampitso ianao ho tonga ny andro ialanao amin'ity tany ity. Inona ny teninao manoloana an'i Jesosy? Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Aza mety ho vavolombelona mandainga hanameloka ny namanao. Ity moa izany dia maro tsika ao anatin'izany. Vavolombelon'ny lainga. Zavatra tsy hitanao an, zavatra tsy fantatrao an, momba ny olona anankiray an, aza miditra amin'izany ianao. Aza miditra amin'ny fiainan'olona. Alléluia. Ah, hisy an'izao. Ah, hitanao izao. Vavolombelona ve ianao nahita maso an'iny? Vavolombelona ve ianao nahita maso an'iny? Amen. Raha hitanao maso kosa le izy, ok. Dia mijoroa vavolombelona marina. Jesosy no niteny tamin'ny mpianatra hoe ho vavolombeloko ianareo. Vavolombelona marina no ilain'i Jesosy. Vavolombelona ho an'i Kristy. Vavolombelona hitory ny filazantsara. Vavolombelona hanambara amin'ny olombelona rehetra ny fahamarinana fa tsy vavolombelona hiampanga ny namany na hanala baraka ny namany. Amen. Malaky ianao mihazakazaka manantona ny olona andeha hiampanga lainga olona anankiray. Na marina na tsy marina io aza miteny. Amen. Zaho aloha tena esorako amin'ny Tompo hoe afaka amin'ny namana be dia be aho. Satria ilay namana no ahenoanao zavatra maro ihany koa dia tafalatsaka ianao. Za minamana amin'ny olona tsy miady, mifampiresaka, misy fotoana miresaka sy ny sisa. Fa ny namana mifanerasera dia tena hoe isaorako an'i Jesosy. Ary aleo koa za seul. Haleloia. Mitondra fahotana eo aminao. Amen. Raha io olona anankiray io zany tsy mandeha amin'ny fahamarinana namanao io an, raha izy mandeha fotsiny amin'ny fombafomba dia iny indray zany mahatafalatsaka anao. Ka aza mety ho vavolombelona mandainga ianao. Na io namanao io fantatrao an, na inona zavatra fantatrao an, dia mangina. Anazy sy Jesosy. Didy faha-17, Aza mitsiriritra ny tranon-namanao, aza mitsiriritra ny vadin'ny namanao, na ny ankizilahiny, na ny ankizivaviny, na ny ombiny, na ny borikiny, na izay mety ho an'ny namanao akory aza. Ary ny olona rehetra nandre ny kotrokorana sy ny feon'ny anjomara, ary nahita ny elatra sy ny tendrombohitra nivoa-tsetroka, ary nony nahita izany ny olona, dia tora-kovitra izy ka nijanona teny lavitra eny. Dia hoy izy tamin'i Mosesy, Aoka ihany ianao no hiteny aminay, dia hihaino izahay, fa aza Andriamanitra no miteny aminay, fandrao maty izahay. Dia hoy i Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra, fa tonga Andriamanitra mba hizaha toetra anareo, ary mba ho eo anatrehan'ny tavanareo ny fatahorana Azy, mba tsy hanotanareo. Haleloia. Dia nijanona teny lavitra eny ny olona, fa Mosesy kosa nanakaiky ny haizim-pito izay nitoeran'Andriamanitra. Andininy faha-17, Aza mitsiriritra. Aza mitsiriritra ny fananan'ny namanao. Na io namanao io manana trano be na trangatrano vato, villa, aza mitsiriritra. Na izy manambady bogosy be, manambady vazaha, aza mitsiriritra. Fa mahatonga anao manaotao foana. Mifalia amin'izay anananao. Mifalia amin'izay omen'i Jesosy anao. Mahatezitra an'i Jesosy io. Mahatezitra Azy ny olona anankiray tsy mety afa-po. Tsy mety afa-po ny olona anankiray mimenomenona foana amin'izay rehetra omen'i Jesosy anazy. Amin'izay rehetra ataon'i Jesosy aminy tsy mety afa-po. Dia ahoana Jesosy tsy ho tezitra amin'izany? Ataon'i Jesosy zavatra anankiray, ah tiany zao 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 zao. Ataon'i Jesosy anankiray, mimenomenona foana ianao tsy mety afa-po. Fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Fa hitanao, ah tena sambatra ianao, tsy sambatra afa-tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Tsy sambatra raha tsy olona manana an'i Jesosy. Ka aza miteny ianao hoe sambatra, tena sambatra izy fa lasa président, tena sambatra izy fa lasa député. Io zao lasa ry anona etsy, ary tsika Malagasy de ao anatin'izany mihitsy. Fitsiriritana. Io zao ry anona tena lasa tafavoaka ny fiainana. Ny zanany lasa ingénieur daholo. Tsika koa tokony hanao an'izao, tsika koa tokony hanao an'izao, lasa amizay anao manaotao foana. Satria te hitovy amy anona. Tsy hitovy daholo, averiko indray mandeha zavatra hoe tsy hitovy daholo tsika rehetra aty ambony tany. Tsy hitovy, tsy hoe atao mpanan-karena daholo. Tsy atao hitovy hoe tsara tarehy daholo. Misy ny mainty, misy ny fotsy, misy ny zarazara, misy ny mainty be, misy ny ngita volo. Mionona amin'izay anananao. Amen. Zay mahatonga ny olona anankiray manakanjo iray izy tsy afa-po fa mbola mividy akanjo indray. Tsy afa-po fa mbola mividy anankiray. Feno ny armoarany, feno. De avy eo tsisy anaovany amin'izay io. Remarquer-tsika zany. Satria zaho tao anatin'izany. Mividy akanjo, mividy akanjo, mividy kiraro fa tsy hitanao hoe inona no andeha hisafidy lamba anao, tsy hitanao ny raisinao. Hafetsen'i satana daholo zany. Ho lany vola fahatany. Haleloia. Jereo ny Jesosy anie, akanjo anankiray fotsiny iny, tsy niova zany. Ny zanak'Israely, akanjo tsy nety, tsy rovitra anankiray. Fa jereo tsika ankehitriny, akanjo be dia be ary vao may mahafeno. Jesosy. Ary tiany tsy remarquer-tsika ve zany? Tiany voalavo le akanjo, tiany totozy. Le totozy io tsy hita fa devoly ange reny, esprit. Haleloia. De any izy ireo no miafokafona, feno jerenao fotsiny tsy hitanao ny raisinao amin'ny akanjonao. Tsy mety afa-po tsika olombelona. Fa rehefa remarqueo zay zavatra zay, ianao manaotra akanjo dimy enina, tena milamina ianao. Fantatranao tsara mandamina an'io. Ty anaovako rahampitso alatsinainy, ty anaovako talata ohatra, de automatique ianao tsy lany andro, fa ianao arakaraka ny hamaro ny lambanao, lany andro ianao manova akanjo impiry impiry ianao mijanona eo amin'ny fitaratra raha ny lera fiainana zao tontolo izao. Haleloia. Mialà ny fitsiriritana. Satria voalaza zany. Na manan-karena ny olona akaikinao na ny fianakavianao dia aza mitsiriritra ianao. Mionona. Io nanaovan'i Jesosy anao dia miareta amin'io. Mety fizahan-toetranao koa dia miareta amin'io. Fa hain'Andriamanitra foana manadratra anao rehefa tsara ho anao zany. Haleloia. Satria mety menatra, menatra. Tsy maintsy mandalo an'izany tsika. Fa fambaraka, famenarana. Fa tsy maninona. Mifalia amin'izay anananao. Mety tsy hahasoanao ny hanan-karena. Mety fantatry ny Tompo hoe raha manan-karena eo ianao dia misy olona ohatra hoe hialona anao, hi-poison anao. Mety hisy dahalo hanafika anao. Satria mangataka zavatra tsy sahaza anao ianao. Amen. Fantan'ny Tompo izay mahatsara antsika tsirairay avy. Ka ialao ny fitsiriritana, ialao. Amen. Dia niteny ihany koa izy hoe, amin'ny andininy faha-20 hoe, dia hoy Mosesy tamin'ny olona, aza matahotra fa tonga Andriamanitra mba hizaha toetra anareo, ary mba ho eo anatrehan'ny tavanareo ny fahatahorana azy, mba tsy hanotanareo. Izay ilay fizahan-toetra an'Andriamanitra. Mizaha toetra antsika izy. Moa ve tsika matahotra azy? Le fahatahoran'Andriamanitra. Io fahatahoran'Andriamanitra io mitondra fankatoavana. Ohatra zany zao hoe matahotra ny any amin'ny helo aho. Any zao Jesosy tsy teo any amin'ny helo. Manomboka izao aho Jesosy dia hatahotra anao. Tsy hifoka sigara aty intsony aho. Tsy hisaotra, tsy hisotro an'ity toaka aty intsony aho. Tsy hanao an'ity kolikoly ity intsony aho satria matahotra anao. Matahotra ho any amin'ny helo. Zay le hoe matahotra an'Andriamanitra anao. Matahora an'Andriamanitra izay hanary anao any amin'ny helo. Fa aza matahotra olombelona. Tsy maintsy zahain'Andriamanitra toetra antsika, moa ve tsika matahotra Azy? Fa raha tsisy fatahoran'Andriamanitra ianao, dia adinoy. Adinoy Jesosy. Fa jeren'ny Tompo hoe mbola matahotra ahy ve ity zanako ity? Matahotra hanota? Matahotra hanao zavatra tsy mety ianao? Ohatra hoe misy namanao na misy zavatra tsy mety ataon'ny namanao, matahotra ianao na hifosa azy. Matahotra ianao na hiteny azy amin'ny olona anankiray hoe ah raha zaho miteny izao an, dia eto anie Jesosy izao hahita anah hoe nifosan'ny rahavaviko aho. Raha itsika mandeha araka an'izany dia tena hoe mahafaly an'i Jesosy satria mankatò ny didiny. Fatahoranao azy matoa ianao tsy sahy miteny ny namanao. Tsy hoe le namanao, tsy hoe ny namanao ataonao tsy zay fa noho Jesosy atahoranao dia manaja azy ianao, tianao izy. Zay le hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Raha tianao ny namanao io dia aza atao koa, aza atao koa ny zavatra hoe ataony anao. Raha tsy tianao namanao hanao ratsy anao dia aza atao ratsy koa. Amen. Zay hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy voatery manome vola, akanjo sy sakafo ihany io. Tsara ny manome fa le fitiavana avy amin'ny fo no tadiavin'i Jesosy. Fitiavana tsy mihatsara velatsihy. Fa raha ohatra ianao mihatsara velatsihy dia mbola mifosa ny namanao iny rahavavinao iny any ambadika any. Dia amin'ny fotoana iny maheno rahavavinao satria tsy maintsy heno foana ny teny. Eny rahavavinao le teny. De lasa koa le rahavavinao mifosa anao any. Henonao koa le teny. Henonao koa iny de inona ny hiafarany? Ady. Fa aza atao amin'ny olona izay tianao hataon'ny olona aminao ihany koa mba tsy hataon'olona aminao. Alléluia. Hajao ny tenanao, hajao ny namanao, tiavo izy amin'ny fonao rehetra. Olona tia ny namany amin'ny fony rehetra zany tsy mivadika amin'ny namany, tsy manaratsy ny namany. Fa tsy hoe tia amin'ny molotra fotsiny, tia fotsiny dia manome vola be dia be, manome sakafo, manome rehetra nefa vao miala eo ianao dia mifosa azy. Inona zany maha fitiavana amin'izany? Tsy fitiavana zany. Fa ataovy amin'ny fo madio ny fitiavanao azy. Matahora an'i Jesosy. Rehefa ianao matahotra azy, tsy sahy manao ratsy tsika. Torohevitra ho antsika zany raha fa tiantsika Jesosy ka matahotra azy tsika, matahotra tsika hanao ratsy. Jereo anie ny fiainanao fa milamina e. Na hitanao fihetsiky ny namanao nanao zavatra tsy mety. Teneno mihitsy Jesosy amboaro ny lelako hoe Jesosy tsy amboaro ny masoko tsy hahita ny fihetsiky ny hafa. Amboaro ny lelako tsy hiteny ny hafa. Afaka angatahana zany satria manimba na antsika ary mivavaka toy inona fa io toetrantsika io tsy miova dia tsy hahita an'i Jesosy tsika. Amen. Vao nahita fihetsika fotsiny ianao nivilana ny mason'ny anankiray dia efa iny dia efa hitanao dia efa miresaka ianao. Angataho Jesosy hamboatra ny masonao mba tsy hahita ny faharatsiana eny amin'ny hafa fa ny fahatsarana. Haleloia. Maranako azy. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Izao no lazaonao amin'ny zanak'Israely, Ianareo efa nahita fa tany an-danitra no nitenenako taminareo. Koa aza manao andriamanitra volafotsy na andriamanitra volamena ho anareo ho fanampiko. Alitara tany no ataonao ho ahy, ka aterinao eo ambonin'ny fanatitra odoranao sy ny fanati-pihavananao, dia ny ondry aman'osinao sy ny ombinao, eo amin'ny fitoerana rehetra izay ampahatsiarovako ny anarako no hanatonako anao sy hitahiako anao. Ary raha alitara vato no ataonao ahy, dia aza ny vato voapaika no anaovanao azy, fa raha manainga ny fandrakao ho aminy ianao, dia handoto azy, ary aza asiana ambaratonga hiakaranao ho eo amin'ny alitarako. Mba tsy ho hita eo ny fitanjahanao. Amen. Ny alitara, ny alitara marina raha mijery tsika miditra amin'ny trano anankiray, tranon'Andriamanitra, dia misy alitara eo. Io le alitara tenenin'ny Andriamanitra eto. Izany hoe nasaina nanao alitara zany ny zanak'Israely. Fa tsy mahazo manompo andriamani-kafa. Hoe mbola ampianao manompo, sady manompo an'Andriamanitra ianao araka ny teniny eto, no sady manompo izy Andriamanitry ny volamena sy volafotsy. Izay ilay nolazaiko teo hoe sady an'Andriamanitra ianao sady an'izao tontolo izao. Sady an'i Jesosy ianao no sady tsy miala amin'ny ratsy. Tsy azontsika amin'izany Andriamanitra. Fa rehefa Andriamanitra dia Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Dia amin'izay fotoana izay ianao manangana alitara ho an'Andriamanitra. Amin'inona hoy izy? Ataonao izy ny alitara amin'ny tany ho ahy. Izany hoe amboarina amin'ny tany. Ka aterinao eo amboniny ny fanatitra hodoranao sy ny fanati-pihavananao. Eo ianao izany no manatitra ny fanatitrao. Rehefa miditra amin'ny alitara ianao, amin'ny alitara anankiray dia fanatitra ho entinao ny tenanao eo amin'io alitara io. Mihavana amin'Andriamanitra ianao, mitondra ny tenanao ianao eo amin'i Jesosy. Ny manaraka ny teny izy hoe ny manao alitara ihany koa amin'ny vato dia aza asiana tohatra hoy izy mba tsy ahitana ny fitanjahanao. Satria indraindray le manisy tohatra ianao zany dia miakatra miakatra iny ianao ary aza asiana ambaratonga hiakaranao eo amin'ny alitarako mba tsy ho hita eo ny fitanjahanao. Izany hoe simple zany ilain'i Jesosy, alitara tsotra, amen. Dia mitondra ny fanatitrao eo ianao. Entinao eo ny fanatitrao rehetra, ny momba anao rehetra, ny fanoloran-tenanao, satria ny alitara dia eo ny mpanompon'Andriamanitra na ny olona anankiray manambara an'i Jesosy. Dia iny zany ianao miditra ao zany mitondra ny fanatitrinao any amin'i Jesosy. Entinao amin'i Jesosy ny fanatitrinao, Izy no hanjaka, Izy no hiditra an-tsehatra, satria ny zanak'Israely mijery tsika zany, nanao foana izy ireo, nanangana foana izy ireo alitara. Isaky ny amin'ny toerana anankiray izao misy alitara ho an'Andriamanitra. Ka ny toerana izay atokanao ho an'Andriamanitra dia tsy maintsy misy alitara eo anaovanao fanatitra. Anaovanao fanatitra. Misy ny fanatitra vola, misy ny fanatitra amin'ny alalan'ny sakafo sy ny amin'ny alalan'ny azafady voankazo ohatra izay zavatra anananao, ny vokatra avy amin'ny taninao dia azonao atao fanatitra. Fa misy koa ny fanatitra dia tsara indrindra dia ny tenanao. Io zany fanatitra tsara indrindra omenao an'i Jesosy. Amen. Ka eo zany ilay tenin'Andriamanitra, ireo zany ilay tenin'Andriamanitra, ny didy folo izay nomeny ny zanak'i Israely, izay nasainy nankatoavina, nasain'Andriamanitra nankatoavin'ny zanak'Israely, nanamasinan'izy ireo tena aloha vao izay nandray an'ilay didy izy ireo sy ny lalàna. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy ireny ihany amin'ny teniny izany ho azy hatramin'ny taolo indrindra ho mandrakizay. Amen, amen. Hivavaka antsika. Hisaotra an'i Jesosy lehibe tsika satria Izy no mampahalala ny zava-miafina. Mampahalala izay rehetra tsy fantatsika, mampahafantatra izay rehetra sarotra tsy fantatsika, tsy takatry ny saintsika. Hivavaka antsika ny tenantsika aloha dia avy eo tsika miditra mivavaka ho an'ny firenentsika. Amen. Manaova alitara ho an'i Jesosy ianao, dia ny fonao hidirany, hitoerany. Manaova toerana, alitara ho Azy ianao mba hahafahany hanjaka ao amin'ny fiainanao. Amen. Andeha tsika amin'izao izao handohalika, dia mifonà aloha ianao amin'i Jesosy izay rehetra nataonao ka tsy nankatò ny didiny ianao. Amen. Raha nisy zavatra tsy nankatoavintsika amin'ireo didy ireo, satria ireo dia didy tsy maty mandrakizay, fa ankatoavina mandrakizay mandrakizay. Ka raha tsika tsy nankatò ka nanompo andriamani-kafa dia mila bebahantsika. Raha tsika nanonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra tsy tamin'ny fahamarinana sy ny fahamasina dia mila mibebaka tsika. Tsy nanaja ny ray aman-drenintsika, nangalatra, namono olona, nandainga, nijoro vavolombelona ny lainga, nitsiriritra, izany rehetra izany dia mila ibebahanao amin'i Jesosy. Amen. Tsy nanaja ny ray aman-dreninao. Ny ray sy ny reninao. Dia mandohalia ianao, mivavaha, mibebaha, zaho hoe Jesosy tsy nankatò ny didinao hatramin'izay. Fa ankehitriny aho dia ho mpankatò, ho mpankatò ny didinao. Amen. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Izany tokoa ny teninao Jesosy izay tonga aminay amin'ity andro androany ity. Mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao izay Jesosy ô satria ambaranao aminay tokoa ny fahamarinana. Fa ilainao tokoa izay manamasina ny tenanay, manadio ny tenanay vao afaka ankatoa an'io didinao io izay Jesosy ô. Tompo ô, mifona eto anatrehanao raha izahay no ao anatin'ny manompo andriamani-kafa. Mifona manokana eto anatrehanao aho Jesosy ao ny fanompoako Andriamanitra tsy izy tamin'ny tsy fahalalana. Fonako eto anatrehanao ny fanompoana Andriamanitra sady zavatra voasikotra tsy fantatro nefa nandohaliako na nivavahako. Ibebahako eto anatrehanao izany Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao koa raha izaho ilay nanompo Andriamanitra tsy miteny. Fony eto anatrehanao aho. Raha izao ilay nanonona foana ny anaranao Jesosy ô fa ataonao manan-tsiny tokoa izay rehetra manonona foana ny anaranao. Fony eto anatrehanao Jesosy ô. Ny amin'ny fijangajangana vita rehetra hatramin'izay. Ny halatra, ny vono olona, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mpanota aho Jesosy ô. Mpanota aho Dada malala ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mamindrà fo esory Jesosy ô. Esory Jesosy ô ny efitra rehetra mampisaraka ahy aminao ka tsy ahitako ny voninahitrao. Ka mifona Jesosy ô. Mifona Tompo amin'ny fitsiriritana. Mifona Jesosy ô. Mamindrà fo. Mamindrà fo amiko Jesosy. Jesosy. Ka any amin'iza moa izay? Ka any amin'iza moa izay? Raha tsy eo aminao irery ihany. Koa amboaro ny fiainanay Jesosy. Havaozo ny fiainanay Jesosy. Mba tena ho marina eo anatrehanao izay. Mba tena ho marina eo anatrehanao izay Dada. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izay fifonana izay. Dia tsika hifonan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Hifona ho an'ny firenentsika. Hifona ho an'ny firenentsika. Amen. Ianao mahalala, mahafantatra inona daholo ny zavatra tokony hifonantsika amin'ny firenentsika. Samy mandray anjara antsika, samy mandray andraikitra antsika. Any amin'ny toerana rehetra misy antsika tsirairay avy. Alléluia. Haleloia Jesosy. Dreto izay manantona anao Jesosy amin'izao alina izao. Manantona anao Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mibebaka eto anatrehanao an'ny fireneko Jesosy. Lavitra anao tokoa Jesosy ny fireneko. Ao anatin'ny kolikoly, fitiavam-bola, fitiavan-karena. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Fony eto anatrehanao Dada ô. Mamindrà fo amiko. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamelà ny heloko Dada ô. Fona aminao izay Jesosy amin'io firenena io. Fona aminao izay Jesosy satria lavitra anao ny firenenay. Manompo sampy ny firenenay. Manompo Andriamanitra tsy izy ny firenenay. Ka zany no angatahanay fibebahana aminao Jesosy. Zany no angatahanay famindram-po aminao Jesosy. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Ny amin'ny Andriamanitra kely ao amin'ny firenenay. Jesosy ô, mifona izay Tompo ô. Manomboka any amin'ny mpitondra anay ka hatramin'ny zaza madinika Jesosy ô. Mila Anao izy ireny, mila Anao Tompo ô. Tsarovy manokana Jesosy izy ireny. Tsarovy manokana. Amindrafo aminy. Mamindrà fo amin'ny fireneko. Mamindrà fo amin'ny tanindrazako. Mamindrà fo Jesosy. Anao Jesosy ny fireneko. Anao Jesosy Madagasikara. Koa mamelà ny helokinay. Mamelà ny helokin'ireo mpitondra anay. Mamelà ny helokin'ireo mpitondra anay. Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy eto anatrehanao. Mamindrà fo amin'ny ankohonako Jesosy. Mila anao ny ankohonako. Mila anao ny ankohonako. Mila anao ny ankohonako. Mamindrà fo amin'ny ankohonako Jesosy. Jesosy. Mila anao ny ankohonanay. Mila anao Jesosy ny firenenay. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo amin'ny firenenay Jesosy. Firenena no tianao i Madagasikara tianao ho vonjena. Fa aoka ianao hamindra fo Jesosy. Aoka ianao hamindra fo Jesosy. Horia baba baba baba. Hamindrà fo Jesosy amin'ny filoham-pirenena malagasy. Finoana ho an'ny filoham-pirenena malagasy Jesosy. Raha misy Jesosy ny zavatra tsy ankasitrahanao tsy araka ny sitraponao dia mibebaka Jesosy ho an'ny filohanay Tompo malala. Finoana ihany koa Jesosy ny amin'ny fanomanana izay efa atao Madagasikara ny amin'ny fifidianana. Dia efa hitratsehatra ianao Tompo. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy amin'ny fireneko. Mila anao ny fireneko Jesosy. Mila anao ny fireneko Jesosy. Mila anao ny fireneko Jesosy. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrà fo amin'ny fireneko Jesosy. Mila anao ny firenenay. Mila anao ny firenenay. Havaozy indray ny firenenay Jesosy. Ianao Jesosy niantso anay. Ianao Jesosy nifidy anay. Jesosy. Nirahanao Jesosy. Nirahanao Jesosy. Nirahanao Jesosy manadio ny fireneko. Nirahanao Jesosy manadio ny fireneko. Nirahanao Jesosy manadio ny fireneko. Diovy amin'ny ranao ny fireneko. Diovy amin'ny ranao ny fireneko. Diovy amin'ny ranao Dada. Amindrafo ny fireneko. Mamindrafo ny fireneko Jesosy. Anao i Madagasikara. Anao Jesosy i Madagasikara. Aza avelanao irery Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona amin'ny faritra atsimo rehetra. Fona Jesosy. Ny amin'ny faritany Toliara. Fona Jesosy. Fona Dada malala mamindrafo. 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 Bakary Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Mila anao Jesosy amin'ny fireneko. Mila anao ny fireneko. Mila anao ny fireneko. Mahita aho tafika andeha an'ady. Mahita tafika eny an-dranomasina aho hiady. Oh Jesosy mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy satria izao tontolo izao dia efa miomana Jesosy amin'ny ady lehibe miandry farany. Ka izany no fampitandremanao anay olonao. Mamindrà fo. Mamindrà fo ny fireneko Jesosy. Yerababababa. Fona Jesosy ô, fona Jesosy ô, ny amin'ny ady lehibe izay hiseho eto, izay hiseho eto amin'ity tany misy anay ity Jesosy. Ampiomano izay zanakao, ampiomano izay zanakao Jesosy. Ary kotabaka. Oh, Rabasarabas. Korababababa. Irabasika. Kotiabaka. Kotiabababa. Fona Jesosy. Fona Jesosy Tanatrehanao. Fona Jesosy ny firenenay. Alaviro Jesosy ny kolikoly, ny fitiavam-bola, fitiavan-karena. Mifona ho an'ny président-nay Jesosy. Mifona ho an'ny président-nay Jesosy malala Andry Rajoelina. Fona Jesosy ny gouvernemanta rehetra. Fona Jesosy ô. Ny ao amin'ny mpitsara, ny ao amin'ny fitsaram-bahoaka. Jesosy ô, vonona eto anatrehanao raha misy zavatra tsy araka ny sitraponao. Vonona eto anatrehanao raha tsisy araka ny sitraponao. Vonona Jesosy. Vonona Jesosy. Karikoteba shekareba karaba shekaraba. Yarioria baba. Kuria basia karkoda baba baba baba. Hallelujah. Fona Jesosy. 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 Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Fona Jesosy ny amin'ny mpitsabo rehetra ao Madagasikara. Ny mpitsabo rehetra Jesosy mbola miaina amin'ny fanalan-jaza. Mbola ao anatin'izany Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Jesosy. Aleluia. Shekaraba shekaraba baba baba. Amindrafo Jesosy ô. Amindrafo Jesosy. Mahita ny président de la République manao costard jaune, misy olona miresaka aminy fa tsy fantatr'ireo olona iza. Misy audience, misy audience izay ifampiresahan'izy ireo fa tsy fantatro fa mety olona vahiny izy io. Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo, drafo Jesosy amin'ny firenenay. Korabababa. Oh, Fanahy Masina. Mamindrafo Jesosy amin'ny firenenay. Mamindrafo Jesosy any amin'ny mpitandro filaminana, ny amin'ny mpanao gazety, ny mpihirahira rehetra, ny mihira an'izao tontolo izao. Fonako eto anatrehanao. Fonako eto anatrehanao. Amindrafo Jesosy amin'ny fireneko, amin'ireo Malagasinao. Haleloia. Mpamindra fo be fiantra Andriamanitra. Mpamindra fo be fiantra Ianao. Mpamindra fo be fiantra. Yasiak Buddha Baba Baba. Oh Ria Baba Baba Baba. Aria Baba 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 Baba. Yesu ya Masia. Aria Katsaka. Fona mikolokolo ao amin'ny firenena Jesosy. Eo amin'ny fitsarana. Eo amin'ny fitsarana Jesosy. Eu não sei. Mila anao Jesosy ao ny firenenay. Mila anao Jesosy ao ny firenenay. Mila anao Jesosy ao ny firenenay. Mifona Jesosy ho an'ny mpitsabo, ny mpitsara rehetra izay ao anatin'ny fitsarana tsy mendrika, izay ao anatin'ny fitsarana maloto. Fona ihany koa Jesosy ho an'izay rehetra ao anatin'ny ao anatin'ny fitsaboana Jesosy ô, ny mpitsabo rehetra ao Madagasikara sy ao anatin'ny fanalan-jaza, manaiky ny fanalan-jaza Jesosy malala ifonako ibebako eto anatrehanao, fony eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny ny amin'ny hala-bato ao Madagasikara. Hiditra izao Jesosy ô ny fifidianana ao amin'ny firenenay. Hiditra izao ny fifidianana ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Ka dia efa mifona eto aminao izay Jesosy ô, ary mangataka Jesosy ô, mba ny fahamarinanao nanjaka ao amin'ny firenenay. Ka mifona Jesosy. Mifona Dada malala. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo. Hallelujah. Fona tanteraka izay Jesosy. Fona tanteraka eto anatrehanao. Haleloia. Arovy Jesosy ny firenenay Jesosy amin'ny fifidianana izay hisy ao amin'ny firenenay. Jesosy arovy ny firenenay mba tsy hisy raha mandriaka. Tompo hifonanay sahady. Fonanay sahady eto anatrehanao Jesosy ny mpianatray. Jesosy fonany eto anatrehanao satria izy ireny no ho aviny. Ho avy ny firenena izy ireny Jesosy. Ho avy ny firenena izy ireny Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Tahio ny firenenay Jesosy. Mba ho firenena sambatra. Mba ho firenena sambatra Jesosy. Fona Jesosy ho an'izay rehetra manana orinasa rehetra ao amin'ny firenenay. Fona Jesosy izay manan-karena rehetra. Mitrafo Jesosy. Fona manokana ihany koa ny Tamatave. Fona manokana ihany koa ny Majunga. Fona manokana ihany koa Jesosy. Ari ari ari. Koria baba baba baba. Ekarabose. Fona Jesosy amin'ny mpiasa rehetra ao amin'ny firenenay, ny mpanao bisikileta. Jesosy. Jesosy malala. Ianao ilay mampahalala ny zava-miafina rehetra Dada. Ianao ilay mampahalala ny zava-miafina rehetra. Fona Jesosy any amin'ny faritra ny Tamatave. Izay rehetra Jesosy. Ary Vangio Jesosy ny firenenay. Vangio Jesosy ny firenenay. Fona manongana Jesosy. Mahita tany maina be aho. Maina, maina ny tanintsika. Maina. Fona ihany koa Jesosy ny faritr'i Majunga. Jesosy. Fona Jesosy. Aoka ny ranonoranao hirotsaka Jesosy, aoka ny ranonoranao hirotsaka Jesosy, aoka ny ranonoranao hirotsaka ao amin'ny firenenay. Mandalo hamainana Madagasikara. Mandalo hamainana Madagasikara. Mainana ara-panahy. Yesu, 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 Yesu. Oh Jesosy. Eo bakary gary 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 gary. Aoka ianao hamangy ny firenena Jesosy. Aoka ianao hamangy ny firenena Madagasikara. Aoka ianao hamangy ny firenena Madagasikara Jesosy. Ka hitondra vokatra be dia be tsy toy izao intsony Jesosy. Avy eo amin'ny fiainana. Riamaskariamama. Koriamaskarama-shekaramama. Yakariamamama. Tsy eo ny firenenay Jesosy. Tsy eo ny firenenay Jesosy. Akany amin'iza moa izay? Amin'iza? Tsisy azo natao fa tsy nareo ihany. Fona Jesosy. Mamelà ny heloka Jesosy. Mamelà ny heloka ny firenenay. Mamelà ny heloka ny firenenay Jesosy. Ao ny kamboty, ao ny mpitondra tena feno amin'ny firenenay. Mialà ny heloka anay Jesosy. Madagascar. Repentance. Jesosy entinay aminao Jesosy zao ny firenenay. Fona manokana ihany koa ny amin'ny faritry Fianarantsoa, Toliara, ny atsimo rehetra entinay atrehanao. Jesosy. Ariavaskera Yakariavaskera mama. Hitondra fahazavana. Fona Jesosy. Fona vatra atsimo rehetra Jesosy. Hatrandroy faranjofay faranjofay. Karabababa shekarababa. Fona Tompo. Fona ho an'ny nanao rehetra. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona ho an'ny Toliara manokana. Fona ho an'ny Fianarantsoa. Fianarantsoa. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Yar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 a. Ona Jesosy ao any firenenay. Ona Jesosy eo amin'ny faritry Tamatave, faritry Diego. Ona Jesosy Tamatave, ona Toliara, ona Majunga. Ona Jesosy eo amin'ny faritry Antananarivo rehetra. Toliara, Fianarantsoa. Jesosy. Feno aizina Jesosy ny firenenay. Feno aizina Jesosy ny firenenay amin'ny kolikoly, fitiavam-bola, fitiavan-karena, fanompoana ny vato, ny andriamani-kafa, ny andriamanitra tsy izy. Jesosy ô mifona. Fony eto anatrehanao. Fona Jesosy ô, fa mitady olona ianao. Mitady olona Jesosy ô ho an'ny fireneny. Ka zay misolo amin'ny banga Jesosy ho an'ny firenenay. Misolo amin'ny banga zay ho an'ny firenenay Dada malala. Fona Jesosy, fona ho an'ny fiara famoivozana rehetra. Izay rehetra ampiasaina rehetra. Hera Fona ho an'ny mpitondra tena, ny mahantra, ny tia vola, ny mpizahozaho. Fona tena. Alléluia. Amin'izao fotoana izao afafintsika ny ran'i Jesosy. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny firenentsika. Afafintsika ny ran'i Jesosy. Ary ihany koa ny amin'ny fiangonana rehetra ao amin'ny firenentsika. Jésus. Jesosy ny rano amin'izao fotoana izao fafinay amin'ny firenenay. Ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao fafinay amin'ny firenenay. Ny ranao Jesosy fafinay amin'ny firenenay. Ny ranao Jesosy fafinay Madagasikara. Ny ranao Jesosy ka hanjaka ny filaminana. Hanjaka ny filaminana. Hanjaka ny fahamarinana. Fanahy Masina, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mikoriana, ny ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay, ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay, ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay, ranao Jesosy, ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay, ranao Jesosy mikoriana ao amin'ny firenenay, ran'i Jesosy mikoriana ao Madagasikara. Rano Jesosy mikoriana ao Madagasikara. Rano Jesosy mikoriana. Manomboka any amin'ny lehibenay mitondra anay Jesosy an'io firenena io. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana, mikoriana ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana ao Madagasikara. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Mikoriana ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana ao fireneko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana ao Madagasikara. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Mikoriana ao fireneko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana ao fireneko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Midina ny ranao Jesosy, midina ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy hanjaka ao firenenay. Ran'i Jesosy, angatao ran'i Jesosy hidina ao firenentsika. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy efa hiasa Jesosy, hiasa Jesosy ao firenentsika. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina eto. Ranao Jesosy korina eto. Ranao Jesosy korina eto. Ranao Jesosy korina eto. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina eto. Ran'i Jesosy korina eto. Ran'i Jesosy korina. Korina eto ny ranao Jesosy. Ba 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 ba. Ye ra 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 ra. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina ao amin'ny fireneko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, rano fahamarinana, fahamasinana, korina, korina ato anatiko, korina ato anatiko. Shabababa, shakarara, shakarara, hiraba shakarara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina ao fireneko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina ao Madagasikara. Ran'i Jesosy korina ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy korina ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Oria bashekarababa. Oria baba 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 baba. Shekaria baba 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 baba. Ran'i Jesosy ao Madagasikara. Ran'i Jesosy ao Madagasikara. Ran'i Jesosy ao Madagasikara. Ran'i Jesosy ao Madagasikara. Ran'i Jesosy korina ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Korina eny amin'ny aéroport. Ran'i Jesosy korina any amin'ny toerana rehetra fitaterana, ny fiara rehetra, mpitatitr'olona rehetra. Ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy mikorina, sisy. Ran'i Jesosy korina, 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 ran'i Jesosy korina. Ishikaraba shikaraba baba, yaraba baba baba, yaraba kera baba baba, sisi. Osana. Ranao Jesosy, ranao Jesosy amin'ny firenena. Ranao Jesosy korina ao firenena. Ranao Jesosy korina ao firenena. Ranao Jesosy korina ao firenena. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy korina ao firenena. Ranao Jesosy korina ao firenena. Ranao Jesosy. Korina Jesosy ao amin'ny firenenay. Ranao Jesosy. Rababababababababa. Manjaka ao amin'ny firenenay ny ran'i Jesosy. Any amin'ny école. Any amin'ny tsena, any amin'ny vahoaka tsirairay avy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy Ran'i Jesosy mikorina, ran'i Jesosy korina Jesosy ao amin'ny fitsarana, ao amin'ny fitsarana, ny ran'i Jesosy mikorina, ran'i Jesosy mikorina, ran'i Jesosy mikorina, ran'i Jesosy mikorina, korina ao amin'ny fitsarana, ran'i Jesosy. Ashakaria baba. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manjaka. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana amin'ny mpihira rehetra ao Madagasikara. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mamindrà fo Jesosy, ny amin'ny ranao Jesosy, ny amin'ny ranao Jesosy ikoriana ao amin'ny fireneko. Ranao Jesosy ikoriana ao amin'ny fireneko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. And say that we love Him. Open our ears Ran'i Jesosy ao amin'ny fireneko. Ran'i Jesosy amin'ireo mpanakanto malagasy. Ran'i Jesosy amin'ireo mpanao sarimihetsika. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. We want to see Jesus. Ran'i Jesosy ao amin'ny fireneko. Ran'i Jesosy ao We want to see Jesus. Ran'i Jesosy ao amin'ny fiangonana ao Madagasikara. Ran'i Jesosy ao amin'ny fiangonana ao Madagasikara. Ran'i Jesosy amin'ny fiangonana rehetra ao Madagasikara. Ranao Jesosy. Olona amin'ny fiangonana. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, korina ianao Madagasikara, ny ranao Jesosy, hanavotra fanahy maro, hanafaka fanahy maro amin'ny fijangajangana, amin'ny fijangajangana, Jesosy, arovy Jesosy. Mahita olona anankiray aho miditra ao anatina trano mpisikidy anankiray. Mahita lehilahy anankiray amin'ny trano, sahala any an-trano vondro ireny. Dia miditra lehilahy anankiray fa olona manam-pahefana izy, olona manam-boninahitra izy. Mitady fanafody any amin'ny mpisikidy. Jesosy. Manam-boninahitra, manam-pahefana. Repentir-fo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo fa feno ody ny firenenareo. Feno ody. Feno ody. Jesosy. Feno ody. An'izany. Aoka ny ranao mafy an'izany. Ny ranao mafy an'izany. Ny ranao mafy an'izany Jesosy. Mitady fanafody ny mpanakarena, ny mpanambola, ny mpanefoefo. Jesosy ô. Mamindrà fo ny fireneko. Mamindrà fo Dada ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Miaina amin'ny fahalotoana ny fireneko. Jesosy malala ô. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Madagasikara. Mamindrà fo Madagasikara. Mamindrà fo ny fireneko Jesosy. Oria baba baba. Trafo Jesosy amin'ny fireneko. Trafo amin'ny fireneko anao Jesosy. Trafo Jesosy amin'ny fireneko. Haleloia. Ranao Jesosy. Anadio tanteraka ny firenenay. Hiditra fifidianana ianareo. Hiditra fifidianana ianareo. Maro no makany amin'ny mpisikidy mitady vahaolana. Mitady vahaolana. Tsisy vahaolana afa-tsy ao amiko irery ihany. Afa-tsy ao amiko irery ihany. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Maloto ny firenenareo amin'ny fanompoan-tsampy. Amin'ny fanompoan-tsampy. Tsy ny ody mihitsy no ahazoanareo voninahitra sy laza fa ho amiko irery ihany i Jehovah Andriamanitro, ao amiko irery ihany. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amin'ny fireneko. Firenena mpanota. Firenena tia kolikoly. Firenena Jesosy ô manohitra anao. Fa mifona izay Jesosy. Mifona Dada malala ô. Mamindrafo Jesosy ô. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo amin'ny firenenay. Jesosy. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks Un peu reste. because His given Un peu reste. His Et j'arrive. Son. Bientôt. Mon temps est fini. Mon temps est fini. I am saved. Mon temps est fini. Je reviens bientôt. Je reviens bientôt. Répentez-vous. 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 Jésus, pardonne, Papa. Pardonne, Papa, nos pays. Pardonne nos pays, Seigneur Jésus. Et pitié. Et pitié. Mshaba koyaba. Yakariyo karbo karaba. Jésus. Jésus. Pardonne mon pays. Pardonne mon pays. Fona ho an'ny fireneko. Fona ho an'ny fireneko, Jesosy. Fona ho an'ny fireneko, Jesosy. Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Dada. Moments like these, I lift up my hands, I lift up my hands to Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra feno mpamindrafo Jesosy. Taova tsapa Jesosy. Ny firenenay Jesosy. Taova tsapa Jesosy ho avy tsy ho ela Ianao. Jesosy ô, Ianao no mikasika Jesosy. Ianao no manova Jesosy. Ianao no manova. Ianao no manova olona Jesosy. Zay dia fitaovana fotsiny ihany Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Moments like these, I sing out a song, Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Fangio Jesosy ô ny mpitondra anay. Fangio Jesosy ô. Fangio Dada malala fona zay. Fona izay Jesosy. Fona Jesosy. Ny tsy filaminana ao firenenay. Garamo, garamo, garamo. Oh, garamo, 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 garamo. Oh, Jésus. Oh, garamo, garamo, Kiel, oh, garamo, garamo. Eu mamtrafo tanto. Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra mamela heloka Jesosy Ianao ny firenenay. Satria Ianao ihany no mahay mamela heloka. Tsisy afa-tsy Ianao irery ihany Jesosy. Light of the world, you step down into darkness. Open Hallelujah. my eyes, let me see. Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo. Mitoria ny filazantsara. Ambarao amin'ny olombelona rehetra With you, fa akaiky ny farany. Ianareo no irahiko. Ianareo no irahiko handeha hitory izany filazantsara izany. Hampahalala ny olombelona rehetra ny marina. Ambarao amin'ny firenenao. Ambarao amin'ny ankohonanao. Ambarao amin'ny manodidina anao. Jesosy. Roi de tout temps, vers toi vont nos hommages, la gloire au plus haut des cieux. Haleloia. Manaiky izay Jesosy irako. Manaiky izay Jesosy hanao ny asany. Manaiky Jesosy. Humble et petit par amour. Oh, oui, je te célèbre et je me Adraba karba karba skuria baba. Yarraba sheka baba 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 baba. majesté. En toi tout Alléluia. n'est que grâce, tout est admirable. Dieu, tu es si grand et bon pour Haleloia. Fona Jesosy ao fona izay ho an'ny fiangonana ao amin'ny firenenay. Fona ao amin'ny fiangonana ao amin'ny firenenay. Jesosy ô vonjeo ny fiangonana ao amin'ny firenenay. Fiangonana ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Jesosy ô. Ao ny mandeha mivombavomba. Ao Jesosy ô ny voafatotra. Ao ny tsy mahalala. Ianao no hanafaka izay hanokatra ny maso fanahy izy ireo. To see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. And I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. So here I Misy olona anankiray mamoy fo. Misy olona anankiray mamoy fo. Ny devoly tady hitondra anao hamono tena. Ilay devoly mitondra anao hamono tena. Mitandrema ianao fa tsy avy amin'i Jesosy ny mamono tena. Na dia mahatsiaro kivy ary ianao, na dia mahatsiaro ketraka ary ianao, mandao anao ny olona, miala anao ny olona, ka ilay fanahin'i Satana no manery anao handeha hamono tena. Mahatsapa ianao fa sahalan'ny hoe irery. Mahatsapa ianao fa ohatran'ny hoe tsy tianao ny olona rehetra. Manatona an'i Jesosy ianao. Mitadiava an'i Jesosy ianao. Fa Jesosy no vahaolana fa tsy ny famonoana tena. Mahita vehivavy anankiray sahalan'ny hoe kivy izy amin'ny fiainana. Tady hamono tena. Mitandrema. Mitandrema. Fa ny mamono tena dia tsy avy amin'i Jesosy. Aza kivy ianao. Aza kivy ianao. Apetraho amin'i Jesosy ny fiainanao rehetra fa tsy zavatra tsy ho hainy. Tsy zavatra tsy ho hainy. Hainy atao ny zavatra rehetra. Hainy atao ny zavatra rehetra. Mijoroa, mahereza fa aza mamoy fo ianao. Aza mamoy fo fa ny Tompo tia anao. Tompo tia anao. Misy anarana miverimberina foana averin'ny Tompo. Lalatiana. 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 Tsy haiko izy io. Tsy fantatro io Lalatiana io. Na miasa izy io mpanao gazety na miasa amin'ny télévision tsy fantatro. Fa ny Tompo mila azy, tia azy. Lalatiana. Na raha misy amin'ny ankohonanao tsy fantatro. Ny Tompo mila azy. Ny Tompo mitady azy. Ny Tompo mitady azy. Efa miverimberina foana io anarana io. Lalatiana. Jesosy misaotra. Jesosy misaotra. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy fa tianao ny izay Malagasy. Tianao izay Jesosy matoa mbola itenenanao. Tianao izay matoa mbola itenenanao. Haleloia. Jésus. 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 Tu es mon Jésus. Shikarabababababa. Yakarababababa. Haleloia. Yarabababababa. Haleloia. Sekaria baba baba baba. Misaotra Fanahy Masina. Mama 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 mama. Bodo, Bodo, mpihira malagasy. Bodo, mpihira malagasy. Mitaona anao hibebaka ny Tompo. Mitaona anao hibebaka ny Tompo. Mitaona anao hibebaka Jesosy. Bodo, mila anao ny Tompo. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao izy Tompo. Ry Marcos Jerry Marcos. Jesosy. Jerry Marcos. Baratora Jesosy. Baratora Jesosy. Mila mibebaka ianao. Mila anao Jesosy. Nantsoiny ianao hidera Azy. Nantsoiny ianao hidera Azy. Fa tsy hidera ho an'izao tontolo izao. Thierry Marcos. Mila mibebaka ianao. Mila mibebaka ianao. Fa tian'ny Tompo ianao. Tian'ny Tompo ianao. Ny mibebaka. Ny mibebaka dia ny miala amin'ny ratsy. Izany no mibebaka dia ny miala amin'ny ratsy. Tsy fantatro ny fiainanao. Fa ny Tompo mitaona anao hibebaka. Rabasheka rabababababa. Yarabababababa. Thierry Marcos. Black Nadia. Dada de fort de foi. Mitaona anareo hibebaka ny Tompo. Ontsa. Tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Hoy izy ny Tompo, tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Hoy Master, Master, Makaro, Master, Master, Master. Nahoana ianao no manompo an'i Satana? Ny tenanao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Ny tenanao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Atolory an'i Jesosy ny tenanao. Atolory an'i Jesosy ny tenanao. Efa misy ny rahavavinao. Efa nanolo-tena ho ahy. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Ontsa. Dieu t'appelle à la repentance. Dieu t'appelle à la repentance. Tu es sa fille. Tu es sa fille. Babababababa. Aza tia izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy, fa izay sakaiza izao tontolo izao dia ho fahavalon'Andriamanitra. Jaona voalohany 15, Jaona voalohany 3 15. Aza tia izao tontolo izao. Aza tia izao tontolo izao. Sy izay rehetra eo aminy. Sy izay rehetra eo aminy. Haleloia. Jesus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fanatrehana. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ny hafatra. Sy omenao anay foana. Fampitandremanao foana. Fampibebahana omenao. Misaotra Jesosy. Verinay aminao ny voninahitra Dada. Ny voninahitra dia anao rery ihany. Ny laza dia anao rery ihany. Manaly, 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 Toliara, Manaly, tu es tout puissant appel à la repentance. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Manaly, mpihira gasy, mpihira gasy. Jésus. Les batas, tous les mal cachés. Les batas, les batas, les batas. Yeba, yeba kaike mpatakalat. Yeba, kaike mpatakalat. Jesosy, uchafu aminay. Uchafu aminay. Oh, ama, Kadosh, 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 Kadosh. Oh, karibu shukuru. Uchafu fireneko Jesosy. Uchafu Jesosy. Uchafu Jesosy. Baba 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 shakati ya da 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 da. Il est là, l'Esprit de Dieu. Il appelle tous les Malgaches à la repentance. Il appelle les présidents, les gouvernements, les batailles, les batailles, les batailles. Jésus. Vous ne croyez pas votre Dieu. Vous croyez à le Dieu des statues. Hanompo Andriamanitra tsy izy ianareo. Andriamanitra ny razana. Andriamanitra tsy miteny. Askara baba. Ari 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 ari. Shaba baba baba. Ianareo izay rehetra latsaka ho fidina. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Rebattez-vous. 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 Mitady ho an'ny tenanareo ianareo. Mitady voninahitra ny tenanareo. Ariamaskala baba baba baba. Yarabaseka rababa. Yarabaseka rababa. Jésus. Rebatas. Rebatas. Fibebahana ilaiko ny Tompo. Fibebahana iverenanareo amiko no ilaiko ny Tompo. Fibebahana iverenanareo amiko no ilaiko ny Tompo. Ho fampiverenana antsika rehetra amin'i Jesosy. Tsy ny mankany am-piangonana ny hoe mivavaka kristiana, fa ny miala amin'ny ratsy, miala amin'ny ratsy, miala amin'ny ratsy, miala amin'ny ratsy ianao, miala amin'ny ratsy ianao, ialao ny kolikoly, mahatezitra an'Andriamanitra, mahatezitra an'Andriamanitra ny kolikoly, tsy ao anatin'ny kolikoly ao i Jesosy. Kolo TV, Kolo TV, Ma TV, Dieu appelle à repentance. Dieu l'appelle à la repentance. hitanareo, ho hitanareo fa misy ny Andriamanitra anarin'ny lanitra sy ny tany. Hitady vahaolana ianareo fa tsy hahita. Hahita vahaolana ianareo, hahita vahaolana aiza ianareo? Vahaolana avy amin'ny olombelona va? Tsy misy vahaolana afa-tsy amiko irery ihany ny Tompo. Hitady vonjy ianareo. Vonjy avy aiza? Tsy hahita. Vonjy na avy aiza na avy aiza ianareo. Ny firenena mandà ahy dia tsy mahita fiadanana. Miverena amiko ianareo. Miverena amiko ianareo. Miverena amiko ianareo. Izaho no Tompo Andriamanitrareo. Izaho ilay Jehovah Andriamanitrareo. Izao ilay namorona lanitra sy ny tany. Ahy izao rehetra izao. Ahy izao rehetra izao. Manatona ahy ianareo. Jesosy. Riabashaka baba baba. Dieu va frapper un seul un. Dieu va les frapper. Raha tsy mibebaka ianareo. Tsy mibebaka ianareo. Tsy ny volanareo no ilaiko intsony fa ny fiovanareo. Tsy ianareo manao fanampiana etsy sy eroa no ilaiko fa ny fiovanareo hanatona ahy Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny Tompo lehibentsika. Ny amin'ny vavaka, ny amin'ny hafatra, ny amin'ny fibebahana izay nentintsika teto. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Jésus, il est là l'Esprit de Dieu. Eto ny Fanahy Masina. Jésus. Jésus. In the crushing, Jean-Jacques. Jésus. Jean-Jacques, Dieu l'a parlé toujours sur ça. Il a parlé la repentance. Car son temps est proche. Son temps est peu. Son temps est peu de vivre. Demande à Dieu. Je When I trust you, I don't need to understand. Take me, Natsara Natsara bebaka Jesosy. make me whatever you want me to be. Natsara bebaka Jesosy. I came here with Natsara bebaka nothing Jesosy. but all you Tsara ianao. Tsara ianao. Jesus, Aza miankina amin'ny harenanao io. Aza miankina amin'ny fahaizanao io. Aza miankina amin'io intsony. in the crushing, Efa kely in the sisa pressing, ny andro iainanao. Raha mangataka amin'ny Tompo ianao dia hamindra fo aminao Izy. Jean-Jacques Rabenirina. in the soil I Soa ety. surrender. You are breaking new ground. Mila tonga any amin'ny hafatra. You are breaking. Mila tonga any amin'ny hafatra. Midrafo aminy. Midrafo aminy Jesosy ah, midrafo aminy. Midrafo aminy Jesosy ah, midrafo aminy. Tsy mila ampilaina efa Tsy maintsy ampita any amin'ny hafatra. Tsy maintsy ampita any amin'ny hafatra. Tsy maintsy avoakako izany message izany satria verimerin'ny Tompo hibebahany Zazaka Rabenirina hiverina amin'Andriamanitra, hiverina amin'Andriamanitra. Aza manokana tsy manana hery, tsy manana hery hilaza izany. Tsy miteny aho dia adinina amiko ny Ray. Tsy miteny aho dia adinina amiko ny Ray. Mila mibebaka izy manatona an'i Jesosy. Mila mibebaka izy manatona an'i Jesosy. Ankehitriny ny andro iainany. Avela azy ny Tompo satria akaiky ny andro iainany. Ialany amin'ity tany ity. Adadadadadadada. Appelle tous les politiciens, les gouvernements, les présidents, les présidents. Répentez-vous. Dieu est fâché. Il est fâché. Car il n'y en a pas qui marche dans la vérité. Il n'y en a pas qui marche dans la vérité. Tsy misy no mandeha amin'ny fahamarinana dia indray akory ary. Izany mahatezitra an'Andriamanitra. Izany mahatezitra an'Andriamanitra. Nandravana an'i Sodoma Gomora. Jesosy vonjeo ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. C'est fini. C'est fini. Il n'y en a plus de temps. Il n'y en a plus de temps. Jésus veut le changement. Marc Ravalomanana. Marc Ravalomanana. Dieu appelle à la repentance. Dieu appelle à la repentance. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Nanompo ahy ianao. Nanompo ahy ianao. Fa indrisy niala amiko. Mbola mamindra fo aminao aho. Mbola mamindra fo aminao aho. Hiverenanao amiko. Hiverenanao amiko. Marc Ravalomanana, président de la République avant. Dieu l'appelle à la repentance. Onja, Jésus. Onja. Dieu t'appelle à la repentance. Car Dieu est fâché contre ton habillement. Dieu est fâché contre ton habillement. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Jesosy manitra. Rosesatia. Rosesatia. Appel à la repentance. Appel à la repentance. Appel à la repentance. Raha azonao izao rehetra izao, nefa ho very ny fananao, ho an'iza ireo fanananao ireo? Ho an'iza ireo fanananao ireo? Dieu l'appelle à la repentance. Dieu l'appelle à la repentance. Qui a formé ton corps? Qui a formé ton corps? Pourquoi tu as changé ton corps? Pourquoi tu as changé ton corps? Dieu attend le jugement. Mais Dieu Seigneur. Tu es comme Michael Jackson, si tu l'éternel. Si tu l'éternel. Repends-toi. Aime-toi, il y a encore le temps. Il y a encore le temps. Tu es devenu. Tu vas être comme blanc. Tu n'es pas blanc. Tu n'es pas blanc. Tu n'es pas blanc. Je n'ai pas formé pour être blanc. J'étais formé pour noir. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Michael Jackson, j'ai formé pour un noir. Elle a changé le corps. Elle a transformé le corps. Elle a changé le sexe. Ainsi dit l'Éternel, repens-toi. Repens-toi qu'il a encore le temps. Michael Jackson est là. Il est en enfer. Il est en enfer. Any amin'ny helo izy. Mandray ny valin'asa. Ny devoly no mampijaly azy. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao. Tu es fâché. Tezitra Andriamanitra. Tezitra. Anefa raha mibebaka ianao. Mbola vola tsisy isa-mitra fo aminao. Mbola vola tsisy isa-mitra fo aminao. Mety ho tezitra anao handre izao message izao fa tsy ny sitrapoko no atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Sitrapon'i Jesosy. J'ai voulu arrêter les paroles, mais le Saint-Esprit m'a fait rester de parler. Je dois le dire. Le Saint-Esprit a dit, il faut que je dise. Il faut que je dise. Jesosy, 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 Jesosy malala. Bravo Jesosy. I danced for the fishermen, for James and for John. They came with me and the dance went on. Dancing wherever you may be. I am Mila ny numéro-ny za ty Rosé. Numéro-ny za ty Rosé iresahana aminy. Jesosy. Jesosy. Jesosy, Jesosy. I danced on the Sabbath and I cured the lame. The holy people said it was a shame. Ataony sitraponao And Jesosy. they hung me on high. They left me there on a cross to die. I danced. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny teninao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Faranantsika ny fotoana. Jesosy. Faranantsika ny fotoana satria tsy manana hery intsony aho. Jesosy misaotra anao fanatrehanao. Jesosy anao ny teny, anao ny hafatra. Aoka asio ny vahoakanao Jesosy hampita izany hafatra izany. Jesosy omeo hery koa ahafahako hanambara amin'izy ireo fa raha izaho manokana dia tsy manana hery satria ianao nanokatra vidéo vaovao, chaîne vaovao ny hampitana an'izany hafatra izany. Kanefa na ny heriko ary Jesosy dia tsy manana hery aho milaza an'izany. Jesosy ô, Ianao no hampiteny. Ianao Jesosy ô, satria tianao ny Malagasy hiverina aminao. Jesosy ô, ataovy mahita an'ireo olona ireo aho. Ataovy hifampiresaka amin'ireo olona ireo aho Jesosy, araka izay fitarihan'ny Fanahinao Masina. Na dia misaotra Jesosy. Voninahitra ho velona any aminao rery ihany. Anao izay hatramin'ny taoran-drehetra mandrakizay. Aleloia. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Dia raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo dia rahariva fotoanantsika famaranana. Hivavaka fibebahanao Madagasikara. Dia izay izany hafatra ny Tompo. Mila miresaka an'i Jean Jacques satria averin'i Jesosy foana. Jean Jacques Rabenirina. Ny amin'ny fiverenany amin'i Jesosy. Satria kely sisa ny andro iainany. Ny faharoa, Onja. Fahatelo, Zatia Rosie. Be dia be ny hafatra nomen'ny Fanahy Masina teo. Fa mandeha araka ny fitarihany isika. Izay rehetra omeny tsirairay eo no izarantsika azy. Amen. Raha sitrapon'ny Tompo ka mahazo ny numéro-n'izy ireo aho dia miantso. Raha tsy mahazo dia zaraina amin'ny YouTube. Satria izay no antony nanomezan'ny Tompo ny YouTube vaovao. Dia ny hampibebahana ny olona sy hiverenan'ny olona aminy. Isaorantsika ny Tompo satria Azy izany rehetra izany ho voninahitry ny irery ihany. Dia samy tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Amen.